Verina intsony. Tsy tafaverina intsony aho. Raha izaho miteny azy izao aho dia mangorakoraka tady hitomany aho. Satria nanaovako hoe tsy tafaverina intsony dia izao, nahatsapa ary tonga saina aho fa tena lavitra tokoa kay ilay any an-danitra. Tena lavitra, tena lavitra ary tena dezaka ka tena dezaka. Tena tsapako izany satria tamin'izaho tamin'ny nifatesako voalohany niakarako tany an-danitra, tsy volonté-ko le izy fa izy no namono anakahy, izy no nangalaky anakahy. De tsapako avao ny fahalaviran'le lalana nombahako fa tsy de atao hoe tsy de tsapako lalina loatra. Fa rehefa tamin'ny nifatesako tamin'ny niakarako fanindroany ity aho, ity farany ity aho, Dia zaho mihitsy no mba nana hetaheta vao niteny iny zavatra iny dia mba nena hetaheta hoe mba te hody aho ray ô fa tena reraka aho, tena hiakatra amin'izay aho, hody aho, hody aho. Dia taty aoriana angaha dia hoe aa tsy hody fa mba mety ve raha mba mihaona kely angamba hoy za zany. Nga tsy mihaona aminao hoy zaho aty aa ny any mihitsy aho fa mafy be loatra ny aty ka te ho any aminao aho fa aleo. Tena nahatsapa hoe tsy tafaverina intsony aho. Satria lavitra ny lalana. Ohatran'ny raha sivy taona amin'ny lalana iny avao. Ha! Lavitra be. Mbola hipody ve zany oa sa ahoana ty? Tsy nanetry. Aleo aloha raha mitena tady hitomany aho fa zany hoe aleo aloha feheziko mihitsy le le ranomaso raha ohatra voafehy ihany. Fa za mitantara tampingo nataony omaly moa mety tsy voafehy le izy. Fa miala tsiny moa zany ianareo namako. Raha ohatra hoe tsy nataoko filazana raha tam-piangonana izay zavatra izay. Tsy nisy tato angamba izay e. Koa izaho hiakatra ho any amin'ny raiko, hihaona amin'ny raiko eto Teta, tsy nataoko tato izay. Tsy nilazako tato izay fa dia olom-bitsy, vitsivitsy avao lahy no nambarako an'izay raha izay tao an-trano. Kay moa izany misy ohabolana ntaolo hoe ny sofina ny rindrina manarindrina ny manasofina ny rindrina Dia nanidina le resaka dia henon'i Rakoto ambadika ao dia henon'i Rabe dia henon'i Ravao dia lasa tany amin'ny sanany dia nakany nakany dia lasa nihamaro ihany koa no naheno nihamaro ihany no nandre hoe lehilahy iny anie ka gaga tsaratsara anie hiakatra ho any an-danitra hono amin'ny faran'ny volana nefa za nefa tsy nampandre an'izany anareo sa tsy zany toa misy tsy mahazo seza ny sasany zalahy A? Zéro zéro seize any aloha fa ohatra tsy mahazo seza ny ray aman-dreny sasany zany a. Tsy mbola misy any an-trano? Misy tsony? Oay. Toa tena mbola misy tsy mahazo seza ny sasany dia mampalahelo zany. Nahirana manko satria sao dia toa ny sasany hoe atao manavakavaka ny ao am-piangonanay a. Sasany napetraka amin'ny seza dia ny sasany navela nijorojoro fotsiny teo ka mampalahelo izay raha izay. Ka aleo izany a, indrindra fa ny vahiny a, mba omeo seza aloha ny mba miazafady kely fotsiny izay teny izay. Ka dia tohizako amin'izay ilay resaka. Zay zany gn'antony tsy nagnambarako azy satria laha nambara zay betsaka koa gny ny fa ny fandraisan'ny sasany azy. De tsy hiverina tsony zany zany raha zany no izy a. Ohatran'izao, ny tany amin'ny toby ara tsy nagnambarako kanefa nisy naheno ihany. De inona ny zava-nisy hoy ianao? Tomany aby koa ny tao, tsy hiverina tsony dada iny marina mafy e, lasa iny e. Oay! Afa-baraka tamin'ny mpiara-monina tao hono tao amin'ny toby. Ilay mpitoby amin'izao mivavaka ankalamanjana amin'ny vodikazo be amin'ny manga be eo amin'ny maloka be eo. Aheno ny ambady, lasa hono dadan'ny rony e! Lasa hono dadan'ny zareo e! Tsy verina tsony. Tozy ny faly hoe any zany. Ny mankahala zay a! Any zany ozy koa zay. Anao zay lozany, eh? Lozany tena. Ha! Zay zavatra zay zany a, zay gn'antony tsy nagnambarako azy io mihitsy. Mbola misy seza aty ray aman-dreny be afara rey mbola tsy mahatreka fa aleo angamba misy seza aloha aty. Ramatoa io afaran'ny colonel Emmanuel io. Aleo angamba mipetraka aloha aty ianao fa aty misy seza. Mbola misy ray aman-dreny tsy mahatreka ao. Dia zay zavatra zay zany a no gn'antony tsy nagnambarako anazy fomba ofisialy mialoha. Alohan'ny aho nandeha zany dia tsy nambarako zay raha zay fa natao secret any avao izaho ty lay amin'ny faran'ny volana janvier hiakatra ho any amin'ny raiko aho fa efa nifampiresaka zahay tamin'ny raiko. Tamin'ny volana desambra teo zahay niresadresaka an'izy io ka tsy maintsy ampiakarina za fa misy dinika, misy programa, misy fandaminana lahatra ho ataonay ato. Tonga moa zany ny faran'ny volana janvier teo a, de lasa zaho nentin'ny Tompo tany. Tamin'ny faran'ny volana aho mbola somary eo kely de rahampitso angamba de tsy maintsy nasiako fitokanana mihitsy izay zava-dre satria tsy ho zakan'ny olona ankehitriny manko mahita an'izany vatana midaboka maty eo zany. Eo maty hono de miandry faty tsika rahampitso a! Miandry faty afak'ampitso, ngamba farany mahaty de rahampitso sy afak'ampitso de efa simba ny moral-ny. Ngamba raha olona maty telo andro efatra andro zany ange efa tsy azony eritreritra hiverina tsony. Aleo nasiako fitokanana de tany moa zany kay nalamin'ny Tompo ny programa, de za tany an-danitra moa zany tahaky ny hoe roa andro ny fandinihako anazy na sa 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 ve fito andro le izy nefa indray andro avao zaho tany. Takariva zaho nakagny dia avy de nitsotra teo de efa zay. Tsy ny vatabeko no nandesiny ohatran'ny nanaovany anakahy igny avao. Fanahy mety mitana. Fa tsy tiako zany izy io a, ahorakoraka pao a, ohatran'ny manao le fataon'ny tatanazy de tsetsemana hasina aby le coton le lavakory de avoaka amin'ny télé de avoaka facebook, tsy tiako, za tsy mba manandratena ohatran'io, za tsy mba mirehareha ohatran'izany, fanahy ny zavatra avy amin'Andriamanitra de ampanetretena daholo, ampanetretena daholo, ary io a, ny raha nomen-dragnahary, ny don nomen-dragnahary a, Tsy mba miperaopera am olo tena izy aza. Zay le hoe ny feno tsy mba mikopa. De tagny zaho de alohan'ny aho hitantara an'izay manko zany a, niakarako tany an-danitra, mba reto moa misy olo mba tiako hijoro vavolobelona fohifohy kely hanazava zavatra zavatra tsotsotra amintsika mba hanamafisana ny fo- ny fonao sy ny foko sy ny fon'ny namanao an'izao zavatra iarahantsika mivavaka izao. Zaho androany ity moa zany mba tiako hamerina kely an'le témoignage-ko tamin'ny nifatesako tamin'ny voalohany, tamin'ny nitsanganako tamin'ny maty, nanomboka nametrahan'ny Ragnaraka teto amin'ny tanan-kavana, niakarako tany an-danitra tonga tany amin'ny lapan'ny fitsarana, dia nanomboka namoahan'ireo mpitsara vava sy ny resaka ary namoahan'i Jesoa resaka tamiko, dia nitondran'i Jesoa anakahy tany tany amin'ny paradisa, tamin'ny fiainana mandrakizay amin'ny mahatretrika, dia namindrana namindran'i Jesoa fahefana tamiko, dia namindrany ny anarany tamiko, dia nitondrany ahy tany amin'ny lapan'i Jehovah Ray, nifanarotava tao anatin'ny fitaratra be toy ny ranomasina, dia makany amin'ny nanaovako ny sonian'ny boky ny fanekena. Toa tantaraiko kelikely izy io rehefa vita izay raha izay. Ka reto olom-bitsy reto izany an, mba angatahiko izy ireo mba vetin-javatra fantatrao fa mba haharesy lahatra ny namanao sy handresy lahatra anao no tantaranao eto an. Sao dia lava be tantarainao dia any amin'ny adiny 12 hanao raiki-lava ao. Farany dia ny lera angamba izao efa hitantsika fa efa amin'ny folo. Ka mba misy namana nefa Fa misy tsy misy mba misy hiala alohaloha nefa ta heno ny anakahy. Mba ta heno ny niakarako tamin'ny farany ity. Ka le niakarako farany ity zany ho teneniko alohan'le fijoroana vavolombeloko nanambara hagnambarako an'le niakarako tamin'ny taloha iny. Mazava zay? Le niakarako farany ity no ho lazaiko. Alohan'le fijoroana vavolombelo niakarako tany tamin'ny aho tamin'ny maty taloha iny. Ka ireto olona ireto zany mba misy tantara zavatra kelikely fohy aminareo izy ireto efa nisaotra efa nisaotrako avy ny anaran'ireto olona ireto fa misy zany fidira vavolombelona avy tany amin'ny toby miandry vazo ampita aty avy amin'ilay mpiandry Justin mba ampitao ao amin'ny fiangonantsika Antananarivo ao izy fa anambaranareo tamin'izaho niakatra tany an-danitra ty vao haingana ty zany a de zao Hitan'ny mpiandrony atoandro amin'ny 12 atoandro tany amin'ny toby zaho. Dia niresaka tao. Dia izao ny teniny an, hoe izaho indray izao hozy no hiara-hiasa aminareo. Mandroso nareo raha mandresy dia mba misy mbola misy olona be fa an-tokotany eo, tsy mahazo seza fa omeo place. Izaho indray izao hozy no hiara-hiasa aminareo fa iray ity hoe efa najanonay agny. Tadidio zay, sokafo sao ny sofy maheno an'izay raha zay, hafahafa zay, miboako vatana io an, fa tsy raha mba tantara, ary tsy mba nofin'ny lehilahy mpiandry io, fa angamba raha teto izy nandroany dia nanambara azy aminao soa, zahay indray zao ozy, iaho indray zao atao miara-hiasa aminareo, fa i raiky io izy efa najanona ihany. Ça fait zany. Le tsaratsara namanao nahazatra anao igny lasa. Le nifimpihininao lava igny lasa. Lasa izy zao. De le raika izany tonga aty. Le anakiray. Enao zany de mbola mihevitra hoe mbola le taloha igny ihany ty. Haiko mety efa hafa ty. Ahoana nefa ny fandraisana ny raiky ty androany? Fa hitantara zavatra aminao aho amin'ny teny nomena ahy tany fa goavana be ny tenin'ny tany. Fa ianareo zay tsy manaiky an'io anara tsaratsara io ozy tsy misy miditra ny paradisa na dia iray. Loza an! Fa hanambara zavatra lehibe aminareo zaho androany ty. Tena mba foatana mba mba sako tangenany rano voasy ty mba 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 mahafaty anakahy ty lamba solongako zany teniko zao. Mba hahafaty ahy ty lamba solongako zao. Fa io agnara io ka ozy kaiky izy latsaka aty atany efa mitsara. Efa mitsara sahady io agnarako io tompoko. Raha tsy ny vavako no mitsara magnampanga anao na io anarako io defa magnampanga sahady. Raha loza be ke ty tonga ambonin'ny tany ty fa ny malagasy mbola taraiky. Ary fahasoava lehibe ke tonga ambonin'ny tany ty fa ny malagasy mbola matory. Zay le hoe naseho taminy ny azy fa ny azy tsy nandray azy. De zay ny mpiandry zay tao ony zao tsaratsara vaovao zao tao miandry vazo tao. Tonga tao. Laza atoandro be io. Sao dia hevitry nareo hoe fa mbo iraiky iny avao izy io fa ny fitafiny dia ohatran'ny fitafin'olombelona ihany. Ny fiteniny io dia fitenin'olombelona ihany dia tsy miova fa ny ao anatiny ao izy efa zavatra. Ka fiadanana no azonareo miaraka amin'ny tsaratsara ary fahasambara no azonareo miaraka amin'ny tsaratsara. Dia misy koa témoignage-n'olo anankiray izay atao hoe Tavimana angamba eto angamba zay zazalahy izay ty mitsangana vetina mba ho hitan'olona vetivety tsangana fotsiny dia avy eo anao mipetraka io dia mipetraka izy io zanako lahy izy io Zanaka lalakibo raika amiko, zaho moa ro mitaiza ny anako aby reo, roalahy reo. Ty raiky tsy haiko dinazy angamba ao kosa tragno agny. Ty nakagny amy tomobily, de ty nagnatitra anakahy nitondra an'le le sakosiko, le sac à dos zany. Nandeha tomboky zay rolahy niala eto, fa zaho tsy andeha tomobily ary tsy andeha taxi, andeha tomboky aho. Dia ho hitanao tsara amin'ny lala iny fa hisy zavatra asehoko anao. Ndao aroso. Lasa izy. Izy mba misakosy afara ao, za mandeha tongotra aloha. Minday ny sac kely koa zany, misy baiboliko iny. Ndao aloha ao afara ao fa tsy miteny any aminy aho ary tsy mampiresaka azy. Ary izy koa tsy mampiresaka anakahy fa samy mandehana fotsiny aho dia ndao andeha. Samy mandeha samy mandeha izy roalahy. Lasa zay. Ito ny iraika eto vavahadin'ny Faratiana eo, andro atoandro io an. Tsy hay tamin'ny firy angamba e? E maraina. Efa vaky andro be e. Tsy fa amin'ny folo ata tsy fa amin'ny valo ta sa sa amin'ny sivy tany. Lasa zahay. Nandeha zahay dia nandeha zahay. I tonga vavahady be akaikin'ny Faratiana amin'ny lala mahazo ny pavé iny. Mety handeha sac koa dia miverena ianao. Ndehana mody. Lako ny sako dia ny sac adioko dia babeko. Vao nipetaka amin'ny lambosiko ny sako dia naninona za? Nakaiza? Tsy hita. Tonga dia tsy hita nanjavona teo. Eo nga ray nijoro nakaiza izy teo? Nakaiza? Eo izy nijoro teo dia lasa aho. Dia heveriko hoe mahita anakahy izy io. Avelao eo aho izy. I tonga aloha dia niteny amin'izay tompoko hoe tsy hita aloha izy anao io. Hao, zany moa eh. Tonga aloha be angaha dia nitodika nijery ahy dia eo izy mbola mitoditodika avao. Ino raha ataon'i kely io tsy mipody ihany izy fa namana anaty tôbila fa miandry azy izy mbola efa ka aiza zany izy io ko mijery raha tsy andro hariva mbola be hoa hanaovanao fijery an'ity. Ka aiky izy io tsy hitany intsony aho. Lasa. Tamin'iny zany an, nangalany an'le tsaratsara anakiray. Tamin'iny. Tonga de lasa, iray no napodiny. Ka hoy aho, tsika ry vahoaka malagasy mba mitongava saina amin'izay. Efa matetika aho miteny mitongava saina amin'izay an. Fa ity raha tonga aty izay raha tsika mivavaka ity neka raha hafa ity. Anao tsy hilaza hoe raha hafa ratsy fa raha hafa tsara tsara. Efa gn'agnarany no magnambara azy zalahy. Baiboly efa milaza an'izany hoe ny anarany no milaza azy izy tenany. Tsara ve ny anarany sa ratsy? Dia ny sasany mbola miteny hoe ratsiratsy ihany ozy io. Le ratsy ihany. Oh zalahy. Oka mba hieritreritro fa goavana ty raha tonga ty. Zay zany olo anaky roa. De vita gn'andreo zay fa tsy resaka lavabe aho. Fa hoy aho hoe misy te misy teny fohifohy kely omeko an'i Pasitera Christin tsangana vetivety fa misy zavatra mba tiany ho lazaina fa tonga amiko taty ny tatitra fanambarana an'io zavatra io. Fohy kely io. De manaraka eo a Melody de Patricia Mamisoa Elias. Ireo olona ireo hilaza zavatra fohifohy kely aminareo fampaherezana ho antsika amin'ny asan'Andriamanitra ity fanahy mahagaga ity. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo tsaratsara, tsaratsara daholo. Azafady indrindra fa hitsaoka anao heky aloha aho mpanjaka. Azafady tompoko. Masina anao Tompo tsaratsara. Hijoro vavolombelona aminareo fohy dia fohy tokoa satria fohy ny fotoana. Ny programa rehetra aty na dia lavitra ny tenanay dia mi-connecte foana amin'ny anaran'ny Fanahin'ny Tsaratsara, ilay Tompo Tsaratsara izany, na lavitra aza. Tamin'ny fotoana mialohan'ny hatongavan'ny faran'ny volana io, faran'ny volana janvier, dia nitsindrian'ny Fanahy aho dia tonga namangy an'i Rahalahy Pasitera Tiana mivady, dia nilaza vaovao, misy vaovao mitranga amiko aho, zao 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 zavatra misy, ho antsoin'ny Tompo any amin'ny Tompo, tsaratsara i tsaratsara mialohan'ny faran'ny volana jona. Gaga izy, secret lehibe zany zavatra zany hoy izy, fa ahoana no nahalalanao an'izay? Io izy io. Dia ny zavatra misy anefa dia izay. Dia niandry izany. Aza miteniteny an'izay hoy izy fa mbola teto izy dia nilaza an'izay hoe mety hitranga io. Izay izany ny iray voalohany. Tanteraka ny fanambarana. Ny zanaky ny tsaratsara izany dia misy anambarany ny zavatra mety hiseho aminy. Tonga ny faran'ny volana dia. Ny alin'ny alahady, nareo nivavaka taty, izay koa nivavaka tany, ary efa ny alin'ny alahady hivavaka hisakafo, sakafo hariva ny tenako, dia eo am-pivavahana, angamba tany amin'ny adiny roa mahery tany ny vavaka vao vita, vavaka ny sakafo an! Dia gaga ny ankohonana tao an-trano fa efa nivily lalana le teny notenenina teo, efa tsy amin'izy intsony, ty ve lasa adala sa ahoana fa inona ny zavatra mitranga, ohatrany efa miteniteny fahatany ny zavatra teneniko teo, dia mipatrapatraka ny hatsembohako, eo anatin'izay zavatra izay dia saika tsy hanambara ny fahitana niseho tamiko aho tamin'izareo satria tezitra. Ny anton'ny fahatezerana dia izao tompoko, rehefa misy trangan-javatra amin'ny alalan'ny fanantsaratsara dia tokony hampivoatra ny olona sy hampandroso ny olona tsirairay izany zavatra izany, matoa izao lazaina eto dia ny hampahery anao tsaratsara ny zavatra misy anefa ohatran'ny somary mantamanta ihany ny ankizy ao anatin'izay zavatra izay, tsy mba misy fijoroana vavolombelona na mampandroso azy ilay izy dia voatery ketraka ny tenako hoe ho lazaina an'zareo koa ity dia inona ny vokany. Anefa rehefa nipanikika amin'ilay ry zareo aorianan'ilay vavaka dia tezitra ihany aho dia hoy izy hoe aleo lazaiko ihany ity na mino nareo na tsy mino. Vao nakipiky ny masoko ny harivan'ny alahady dia izao ny zavatra nitranga, nahita an'i Mesia tsaratsara tany an-danitra aho. Azafady, nahita an'i Mesia tsaratsara tany an-danitra aho tamin'io lera io. Tsy mitsiky, tsy falifaly na me fa hentitra de hentitra. Jereo tsara, iza io? Tsaratsara io a! Jereo tsara, iza io? Tsaratsara io. Miakanjo akanjo fotsy hatrany an-dohany hatrany ambany hatramin'ny satroboninahitra ny fotsy de ny sisiny ambany misy rebarebana volamena. Zay zany ny zavatra nisy hitako tany tamin'io fotoana io de ny alin'io ihany de nitohy ilay fahitana rehefa natory aho. Inona no mahatonga anareo mandany andro mamadika baiboly hampianatra ny malagasy hampianatra ny olona hanao discussion amin'io biblique io fa io efa nisy tamin'ny andron'i Jehovah nisy koa tamin'ny andron'i Jesosy fa tsy noraisin'ny olona ho famonjena azy izany zavatra izany Ary izany no nahatonga an'Andriamanitra nitady hevitra farany, dia Mesia Mpanjaka tsaratsara no nomeny ho famonjena an'izao tontolo izao. Tsaratsara! Satria na dia teo aza ny Baiboly, ry havana, dia tsy nahatondra ny olona handeha hivadika toa an-dalina sy hitandrina ny Tenin'Andriamanitra izany. Fa famonjena ho antsika Malagasy tokoa io Mesia Mpanjaka tsaratsara io. Na iza faly na iza tsy faly dia famonjena io. Dia za anefa anisan'ny olona tsy manana talenta hampibebaka olona anakiray raha tsy mianatra baiboly ianao. Very hevitra amin'izany an! Ary za dia anisan'ny very hevitra ato anatin'ity fiangonantsika ity hoe mba mahagaga anay ny nahatonga anareo resy lahatra nefa nareo ohatran'ny tsy tena mahay baiboly an! Fa inona no nahatonga anareo nino an'io rangahy io? Dia iza marina no tena mahalala an'io tsika? Ianareo tonga dia nino ve sa izahay nandalina ny baiboly? Aleloia! Tsara tsara! Tsara tsara! Izay zavatra izay a, mipetraka izay baraingo izay dia hoy izay aminao hoe tano mafy ilay finoanao fa tsy maintsy ho any ianao sakaiza. Tsara tsara! Ny zavatra misy dia izao ny alin'io, raikitra ny discussion tamin'ny Fanahy Masina, za tsy hitory raha tsy misy baiboly, za tsy hitory raha tsy hifandresy lahatra amin'ny tena mahay baiboly, ary za tsy mahay mitory amin'ny tsy mahay baiboly. Ahoana anao ty? Izay ny teny avy any. Efa naveriny haingana tany amin'ilay fahitana aho. Tadidinao ve ianao talohan'ny hatory nampahitako an'i Tsaratsara tany an-danitra? Olona sa tsy olona ianao? Olona za. Ka za nefa tsy mahay mitory. Izao fotsiny hoy izy Pasitera. I Abela. Tamin'ny fotoan'andron'i Abela dia izao no zavatra nitranga, novonoin'i Kaina i Abela, dia ny rany tany akaikin'ny reniranon'i Eofrata tany tany Midikela tany Asyria, tany akaikaikin'izay manko ny any amin'ny tendrombohitra Ararata ny saha Edena. Dia tany izy maty, dia nefa na aty Madagasikara aza i Kaina mamboly dia voaozona ho azy ny tany, tsy afaka ny hamokatra. Dia ohatr'izany koa ny ran'i Jesoa teo amin'ny Kalvaria, rehefa mitete amin'ny tany dia famonjena ny olona rehetra ny ran'i Jesosy, n'iza n'iza olombelona maty ka mino an'i Jesosy dia mbola hitsangana amin'ny maty. Dia izao indray ny amin'ny tsaratsara hoy izy, ampahafantarina anao tsara hozy izy io anarana hoe tsara tsara io fa io no famonjena. Mitenena amin'ny rivotra ianao dia raiso amin'ny tanana io vovoka io dia tsofy rano koa ny vovoka dia ireo no hanampy anareo olom-boahosotry ny tsaratsara fa efa atomotra ny fotoana fa ny diany miakatra any an-danitra iny an izy mipetraka any iny an hikatona ny lanitra sy ny tany ry havana. Tsaratsara. Atomotra ny fotoana. Mbola handany andro anao Hitory teny amin'ny olona sy handresy lahatra toko sy andininy? Ho vitanao intsony ve izay hoy izy? Dia hoy izy hoe, tena tsy ho vita. Tena tsy ho vita. Dia ahoana izany? Tsofina rano ny tany, dia ampiasao ny rivotra. Dia tadidiko tamin'io fotoana io ilay tenin'i Jesosy manao hoe, ny rivotra injany mandeha fa tsy fantatranareo na avy aiza na ho aiza. Dia hoy izy hoe, Marina izany. Ny alin'ny alarobia farany ity. Ny alin'ny alarobia dia rehefa nahafantatra ny fisian'ny alim-bavaka taty dia Pasitera Tiana koa moa nitady anà dia tonga aho izany dia izahay mianaka. Rehefa tonga tao izahay dia ny fanapahan-kevitra vita ny fijoroana vavolombelona dia hody ny alin'iny. Dia ity mbola misy fijoroana vavolombelona ijoroako vavolombelona eto, fantatr'tsika rehetra, hampandroso anao amin'ny anarany tsaratsara. Tsaratsara? Rehefa nody zahay ny alina eo amin'ny 11 alina dia tratran'ny mpanendaka zahay mianaka. Eo amin'ny 30 raha be indrindra roa raha kely indrindra 20 ny olona nanendaka anay. Dia amin'ny baramina, amin'ny lefona, amin'ny vy, amin'ireny tsatoha le fiambenana omby le arahina ireny, dia amin'ny basy. Dia nisy resadresaka nifanaovanay mianaka eo amin'le vato miampita ery io, eo amin'ny by-pass, misy an'le mpanao vato be io dia hiampita ny goudron zay, dia niresadresaka eo dia hoy izy hoe tsy hain'lah ny manao azy, misy zavatra resahanay izany dia raisiko hatreo, tsy hain'lah ny manao azy, fa atao ahoana dada? Miteny fotsiny ialahy hoe amin'ny anaran'i Tsaratsara dia vita e! Dia io zavatra resahana io, nanontany indray ilay zanako hoe Tsaratsara? Eo niteny le jiolahy reo, e mijanona, mijanona nareo e, ho aiza nareo, mijanona. Teo maty, nandeha teo zany le menace rehetra rehetra, tsy afa-nihoatra intsony izay mianaka fa tsy maintsy nijanona. Ny zavatra teneniko aminao dia izao, tsisy fotoana intsony hivavahako amin'ny Tsaratsara teo. Tsisy n'inon'inona azoko natao tsony teo. Za gaga hoe fa nahoana no avotra zay mianaka. Tsara tsara. Tsisy n'inon'inona taty aminay ary tsy nikasika anay reo olona ireo na dia iray aza. Tsara tsara. Ny zavatra fantatro dia ity, aiza zany le nitenenako hoe tsy hain'lah ny manao azy fa amin'ny anaran'i Tsaratsara dia vita. Dia iny koa no naverin'ny zanako hoe Tsaratsara. Ohatran'ny miresaka fotsiny ianay fa nanavotra anay ilay izy. Tsara tsara. Tsara tsara. Dia hoy izy ny teniko farany aminao, ampiasao ilay anarana tsara tsara. Aza mandany lera ianao, aza mandany fotoana ianao amin'ny zavatra rehetra rehetra ataonao fa momba anao amin'ny zavatra rehetra rehetra Tompo tsara tsara io na aiza na aiza. Fa zao ny zavatra misy, Christian, ampanetre tena ny tenenako anao an'ity a! Jamais amiko mihitsy ny lavo lefona manoloana izany atao hoe adin'ny nofo. Adin'ny nofo? Miady aho. Fa ny zavatra nisy tamin'io fotoana io, alohan'ny nipoiran'ilay gidragidra, dia niteny tamin'ilay zanako aho raha vao nanomboka niantsoniantso ilay olona eo amin'ny efa-dahy ny hitako, miady isika anaka ary tonga dia mamono aho. Satria fantatro hoe mpanendaka reto. Fa rehefa nipoitra zareo maro be ary misy basy saronany akanjo ohatr'izao ilay basy tazoniny eto dia tapitra teo ny fahaizako. Tsy afaka niady intsony aho. Dia very hevitra aho hoe inona no atao. Hifona zany dia mandohalika dia miteny aminjareo hoe tsisy ninoninona aty aminay. Kanjo ny zavatra nisy tamin'io fotoana io dia izao. Le fitenenana teo hoe tsy hain'lah ny manao azy, miteny fotsiny elah hoe amin'ny anaran'i Tsaratsara dia iny le teny nandeha teny amin'ny rivotra zany. Ka manomboka amin'izao atsika Malagasy ry havana dia miteny aminareo aho fa aza misalasala amin'ny anaran'io Tsaratsara io tsony. Zay ny teniko, zay ny lava, zay ny fomba dia misaotra betsaka tompoko, voninahitra ho anao Tompo Tsaratsara. Ankasitraka Pasitera, ho anao ny fanjakan'ny lanitra. Manaraka Melodie. Melodie Madame Fano. Vao tsy avy eo? Vao tsy tonga? Ay, Patricia. Patricia tonga dia mitsanga aty. Adino kely, adino kely azafady fa mihinam-bary misy latsaka. Ny alina an'io zahay a, laobaty ny telephone-ko dia rehefa tonga tany an-trano tsoahana ilay desktop, ilay batterie dia charger-na amin'ny desktop izany. Dia tamin'io fotoana io a, dia izao ny zavatra nisy, te hi-informer an'i Pasitera aty aho sy ireo mpiara-mivavaka tato, hilazana an'ilay vaovao. Anefa tsy afaka intsony noho le batterie de resy tory avy eo fa zao ny fijoroana vavolombelona farany a! Nahagaga fa misy rappel moi any ary nisy appel be dia be za tsy niantso fa Messie tsaratsara no niantso anao tamin'ny alalan'ny téléphone ko! Eny tompoko. Masina Tompo tsaratsara. Tsaratsara a! Zao an, hijoro vavolombelona aminareo aho, hanamafy orina ny finoanareo fa marina sy mahitsy tsaratsara ary ireny teneniny ireny dia tena marina daholo fa noporofoiny tamin'ny zanako ny zavatra izany dia ho tantaraiko aminareo ilay izy. Ny zanako kelikely dix ans izay izany an no natory an, efa amin'ny efatra maraina iny izany. Dia ohatry ny nanonofy aho mama hozy izy. Dia rehefa nanonofy izy izany an, za hozy an nahita an'i dadabe. Io dadabe io izany an tsy dadako ary tsy dadan'ny dadany fa olona nitaiza an'ireo zanako ireo tamin'izaho niasa. Dia nisy rangahy sy ramatoa izay izany an nitaiza an'ireo zanako ireo. Dia tian'ireo zanako ireo be izany an ireo izy mivady ireo. Dia misy fotoana koa aho zany an, manontany foana ireo hoe ho aiza nareo, aiza nareo mivavaka? Dia za zany miteny hoe efa tonga hoa Jesosy an, dia tsaratsara zay no anarany. Dia tantaraiko foana, dia mitantara. Dia ilay ramatoa zany an, tsy dia mamaly, fa ilay rangahy liana be foana tamin'izy fahavelona. Dia ohatr'izay foana. Dia miraiki-po amin'izy mivady ireo izany ny zanako. Ka tonga ny fotoana, maty ary ilay rangahy io. Dia rehefa maty io an, dia nalahelo be izany ahako. Dia nalahelo be koa ny zanako. Dia lasa izany ahako an, nandeha tany amin'ilay fahoriana. Dia izaho moa izany ny fahazarako an, Za tsy dia mba miantso an'i Messi izany aho raha misy zavatra ohatr'ireny fa raisiko ilay hosotra omeny ahy dia ampiasaiko amin'ny fotoana rehetra tokony hampiasaiko anazy. Dia za tsy niantso an'i Messi fa za malahelo hoe hoe inona moa izany hoa no tokony ataoko amin'ity olona ity fa za malahelo tsy tiako izy ho very. Dia tonga teo amin'ilay razana aho izany aho dia nivavaka. Dia rehefa mivavaka ny olona moa izany hoe ah zao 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 nahafaty anazy aho fa za mivavaka tsy miteny mafy satria ny olona moa hiteny hoe adaladala ve ramatoa itsy sa ahoana dia za zany mivavaka ao am-poko ao dia mifona ho an'le rangahy zany hoe mifona Tompo tsaratsara ho an'ity olona ity iza moa zany zahay hoa izahay no irakao. Ka za hoa tsy mahafantatra na mino anao izy na tsy mino anao na ahoana na ahoana ny fiainany a, fa izahay dia mpanota avokoa. Dia mifona amin'ity olona ity hoa zany ahako a, tena mibebaka ho azy aho zany teo, tamin'ny anaran'ny tsaratsara no nanaovako an'izay zavatra izay. Dia rehefa vita dia mangataka aho Tompo tsaratsara hoa, raiso ny fanahiny, afaho izy hoa, fa izahay izao hoa an, dia mino aho fa tsy hisy avotra zany an, raha ze maty amin'ity tany ity raha amin'izao fiainana izao, fa ianao hoa tonga hanavotra anay dia izay ny asanay hoa, dia nivavaka ho azy aho zany, dia za amin'io tsy mikipy an, fa eo fotsiny aho zany dia mivavaka, Dia rehefa vita izany ilay fivavahako dia eo dia ohatran'ny olona rehetra rehetra ireo. Dia za moa tsy nieritreritra hoe inona izany ilay niseho. Dia iny amin'izay izany an no nasehony tamin'ny alalan'ilay zanako izany tamin'ilay nofy hoe tonga hozy an dadabe hozy izy mama tamin'ny alina. Dia nilalao hozy izay tary ambany tary an. Dia izao no nataoko hozy mantsy an'i dadabe, angaha moa dadabe tsy efa maty? Dia hozy izy dadabe hoe Ie, efa maty aho hozy izy, fa za zao hozy izy tonga eto indray hozy izy a, miverina aminareo hozy izy hiteny zavatra. Dia hozy izy hono le zanako hoe Heno tsara le izy a, heno tsara. Hoe fa ahoana hozy izy le zanako a, mahatonga an'i dadabe tonga aty. Aa hozy izy fa nasaina nankaty fotsiny aho hozy izy a, dia hilaza aminao hozy mantsy an'le zanako hoe Teneno ozy mamanao fa za ozy a sitrana satria nivonto be zany ny tanany ny tongony izy marary fo de jereo nge ozy izy e fa sitrana ozy izy ny tanako de sitraniny tsaratsara aho ozy izy zay nataony de Afaka koa aho ozy izy an, fa za ozy very tany amin'ny helo, fa ny nahafaka anah ozy an, i mamanao ozy nivavaka ho ahy tamin'ny tsaratsara, de i tsaratsara ozy no naka anah tany amin'ny helo an, de afaka za ozy izy an, de lazao amin'ny mamanao ozy zay afaka zay, tsaratsara a! De. Zay zany ny lazainy tamle zanako de hay ve! Fantatrao nga ozy izy tsaratsara mantsy anle zanako ie fantatro ozy izy fa zay mivavaka any de i mamanao ozy ah mitory amiko amin'iny foana ozy ah fa iny le vavaka nataon'i mamanao iny ozy ah de i tsaratsara amizay ozy naka anah tany amin'ny helo fa za ozy very tany amin'ny helo de ambarao am mamanao zay ozy de maraina amizay zany mamanay i le zanako ah nitantara tamiko Dia vao nitantara an'izay izy an, nangovitra be aho dia nitomany aho aloha dia mivavaka misaotra tsaratsara aho misaotra, izay no nataoko eraky ny trano sady mitomany aho satria misy zavatra izany an tena ohatry ny hoe faly aho izany, dia izao izany ny hafatra tiako tenenina ny nampitomany anah an, hoe raha za izany hoa tsy nivavaka ho an'iny olona iny, Dia very izy. Dia hozy izy aho hoe, Isika rehetra dia efa nomen'ny tsaratsara asa avokoa. Fa za koa taloha nge tsy nahafantatra an'izany e! Dia hay kay izay izany ilay asantsika hoe hanavotra ny olombelona ray manontolo. Aza mitsara azy fa za koa anisan'ilay mitsara olona ohatra hoe Ah iny ary mpisotro toakako iny manao zao dia za ve zao dia hivavaka ho an'io dia ho avotra izy, manana an'izay toetra izay aho fa izay le nampitomany anah hoe tsy nijery an'le fahotany aho zany, tsy nijery ny zavatra rehetra nataony aho fa nataoko ny adidiko sy ny andraikitro amin'ny maha ka hoe tsaratsara anah. Dia isika izany no misolo an'ireny olona ireny amin'ny alalan'ny tsaratsara. Itsika no mitondra ny zavatra rehetra amin'ny tsaratsara fa Izy mijery antsika mandrakariva sady mihaino ary mamaly fa tsy nampoiziko mihitsy izany. Tsaratsara! Misaotra Tompoko. Misaotra anao Ranotafo ho anao ny fanjakan'ny lanitra. Manaraka ao. Mamisoa. Ry vavolombelona amintsika efa misy zavatra nambaran'ny Tompo taminy ho fantatrinao tsara mba hampahery anao. Masina ianao Tompo tsaratsara. Ny ijoroako za moa zany tsy hoe nahita fahitana na nananofy fa mipetraka ao an-trano ao aho dia misy olona tonga tao an-trano dia nitoriako amin'ny tsaratsara. Dia rehefa avy eo tsaratsara manampy an, mitory mitory aho, dia rehefa avy eo izy niteny hoe itsika malagasy izany na itsika ato, itsika rehetra izany an, tokony hifaly, hifaly tena hifaly ary handihy isan'andro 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 an. fa nomen'Andriamanitra Andriamanitra Malagasy satria raha ilay Malagasy raha ilay Jesosy vazaha be iny ve hay hihaino antsika sy hiara-belona amintsika isan'andro isan'andro? Tsy mahay fa itsika zany tokony hifaly ary tena tena hoe mifaly e, tena hoe mifaly fa rehefa nataoko zany le fifaliana sy le izy de ohatran'ny hoe te hisidina foana isan'andro isan'andro midera amin'ny Tompo tsaratsara hoe Hoe misaotra anao izaho Jehovah Andriamanitra Ray tsaratsara fa nomenao Andriamanitra nomenao Andriamanitra Malagasy dia tsika zany an tokony manao an'izay zany tsika isan'andro dia mifaly dia midera satria nomen'Andriamanitra Malagasy dia zay mahay ny fitenintsika misy antsika hoe tsy mahay fiteny hoe ny sasany hoe miteny français sy ny karazany sy ny karazany fa tsy voatery hahay an'izay aby ny olona rehetra rehetra dia ça fait zany mifaly tsika fa Malagasy fa ny Andriamanitra tsika Malagasy! Misaotra tompoko. Masina anao Tompo tsara tsara. Ho anao ny fanjakan'ny lanitra. Azonao tsara ny dikan'ny tenin'izay? Hum. Elias, Hilaza amintsika koa izy ny zavatra mba hampahery anao. Misaotra anao fitenenana. Ny ahy moa tsy zavatra tamin'ny herinandro, tamin'ny tamin'ny talata maraina. Dia miala tsiny moa fa maro ny raha tsy ho zaka dia soratako ilay izy. Mahita miaramila anankiray amin'ny andro alina io mizotra mankaty amin'ny Tsaratsara amin'io lalan-tany io dia i Andry Rajoelina manaraka anazy ao aorianany. Dia tsy manao n'inon'inona io fa i Andry Rajoelina izany mihorohoro ohatran'ny olona efa ho teraka. Hoe efa tena mihorohoro be izy izany ohatran'ny hoe efa misy zavatra madodidodina anazy izany fa ohatran'ny olona efa ho teraka izy amin'izao sady matahotra be. Dia nisy Nisy vehivavy jentilisa anankiray nitondra hazo mivilambilana izy io. Dia io hazo mivilambilana io hazo mafy be. Raha ikapohan-javatra ilay izy dia mahapotika zavatra. Fa nakasik'io vehivavy io tamin'ny tany izany ilay hazo, dia rehefa avy nakasiny tamin'ny tany ilay hazo dia nakasiny tamin'ny fakana voninkazo. Dia rehefa nakasiny tamin'ny fakana voninkazo ilay hazo mivilambilana be nentiny io Dia nanjary niteny ilay hazo an, nanaparitaka ta niparitaka maneraka manerana ny bozaka sy ny zava-maniry retraretra, miteny izany io lasa miparitaka ilay izy dia miteny lasa ilay voninkazo izany an mitory an'i Tsaratsara, lasa ilay voninkazo manaparitaka feo hoe Hoe tsara tsara ozy ny hitondra an'ity firenena ty ze olona manitsaka an'le voninkazo an sy ze ze olona mandalo sy manitsaka bozaka, le bozaka zany raha vao hitsahan'le olona de miteny le bozaka amle olona manitsaka hoe tsara tsara ozy ny hitondra ny firenena de ze olona manongotra an'le voninkazo an ka miainga le fakan'le hazo an Dia miteny koa ilay fakan'ilay hazo ohatran'ny misy lohany dia miteny hoe tsaratsara ny hitondra an'ity firenena ity dia taitra daholo ilay olona mikoropaka izay manongotra an'ilay bozaka. Dia izay manitsaka an'ilay tany an, ilay tany ilay vovoka ilay tany andehanantsika io dia miteny koa ilay tany izany ohatran'ny mamovoka be dia misy feo sy soratra izany miteny hoe Tsaratsara ny hitondra an'ity firenena ity. Ohatran'izay ilay zavatra hitako dia avy eo an, nihazakazaka be ilay vehivavy io an, niteny ny vady aman-janany sy ny ankohonany dia fianakaviany hoe mifohaza daholo amin'izay nareo hozy izy satria io vehivavy io jentilisa, mifohaza daholo amin'izay nareo hozy fa efa mahoraka be hoe tsaratsara hozy ny hitondra an'ity firenena ity, efa malaza be mihitsy hozy izy hoe tsaratsara ny hitondra ny firenena fa mifohaza daholo nareo hozy fa aza matoritory intsony dia. Ny farany an, niseho amin'izay tsaratsara dia tezitra be izy, dia izao no teneniny hoe, nareo hozy an tsy mahay mifankatia an no antony mahatonga an'io zavatra io mihemotra lava, fa io hozy an efa eo am-pelatananareo io fanjakana io, satria izaho hitondra azy sady tompony an efa miaraka aminareo. Dia mifankatiava tsara dia mifamelà heloka haingana daholo a! Dia matahora anà amin'izay nareo. Matahora anà tanteraka isika retraretra. Voninahitra ho an'ny Tompo tsaratsara. Ho anao ny fanjakan'ny lanitra. Zao a, i madame Melodie fa tonga fa misy pasteur anakiray mba hitsanga vetivety fa izao zavatra teneniny zao a, Ara-baiboly izao raha izao. Henoy ange mba hanazavan'i Patera azy. Manasa anao Patera Tiana. Tsy nifampiresaka nefa izy amin'i Patera Tiana. Sa fa nifampiresaka nareo? Ah, Masina anao mpanjaka tsaratsara. Ah, misy hafatra lehibe moa avy any an-danitra tany nambaran'i Jehovah Andriamanitra Ray tamin'ny rahalahy Christian. Dia ohatran'ny tsotsotra ny fanambarana ilay izy fa ny problème ny olombelona tsy mahay tenin'Andriamanitra dia manahirana. Ary zay mahasahirana an'ilay rahalahy io rehefa mitory teny satria tsy te hitory teny tenin'Andriamanitra mandrakariva nefa ilay tenin'Andriamanitra tsy mety ho azon'ny olona. Fa itsika no mahazo anazy. Itsika no mahalala fa izay rehetra voasoratra ato anatin'ny Baiboly dia milaza an'i Jehovah Ray, Kristy Jesosy ary tsaratsara ilay famonjena farany amin'izao andro farany izao. Nahoana moa Jehovah Andriamanitra Ray no miteny amin'izy mianadahy ireo na i Pasitera Christian na i Eliance teo fa ny tany, ny rivotra no ampiasainy miaraka amin'ny bozaka aman'ahitra dia miteny dia mahavonjy olona. Efa nisy ampahany efa noresahan'i Pasitera Christian azy teo. Fa zao ny zavatra misy. Rehefa nahary ny lanitra sy ny tany Jehovah Andriamanitra ary amin'ny Genesisy toko voalohany andininy voalohany sy ny faharoa dia zao, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Mandrosoa ato amin'ny sezako ato. Aty amin'ny aloha aty. Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Ahoana ny fomba nahariany anazy? Dia zao no nambarany ao. Ny tany hozy izy dia tsy misy endrika sady foana. Miresaka tany izy izay a! Tany dia tsy misy endrika sady foana. Ary ny fanahin'i Jehovah hozy nanomba tambonin'ny rano. Dia miresaka rano izy izay. Ary Andriamanitra niteny hoe, Misia mazava dia misy mazava. Aoka ny tany hozy izy hamoaka zava-maniry dia mivoaka ny zava-maniry. Izay ilay ahitra niresahan'i Eliansa teo. Hatramin'ny famoronana izany dia efa nampiasain'Andriamanitra ireo. Dia niteny koa izy avy eo hoe, Aoka ny tany hamoaka zava-manan'aina araka ny karazany avy, dia mivoaka ny biby maro samihafa. Mivoaka avy ao aminà ny tany daholo ny zavatra rehetra. Avy ao amin'ny tany izany ny famonjena antsika. Fa raha vao latsaka ny ràn'i Abela izay vokatry ny fahotana nataon'i Kaina, dia nitaraina ny tany noho ny rà nalatsaka i Kaina. Voatery tsy maintsy nandatsaka ny rany teto ambony tany koa Andriamanitra tamin'ny alalan'i Kristy Jesosy raha latsaka tao Kalvary, efa nazavain'i Pasitera izay. Io amin'izay ny fomba famonjen'Andriamanitra. Tamin'ny voalohany izany Andriamanitra tsy nisy endrika sady foana ny tany. Fa ny fanahy nanomba tambony rano. Ka rehefa miasa Jehovah Andriamanitra dia izao, raha vao miteny Izy hoe misy toy izao, misy toy izao, avoakany ilay teny, teny fahamarinana io. Dia ny fanahy no mampisy endrika sy aina sy fahavelomana ny zavatra teneniny rehetra. Ny mampisy ny karazana endrika rehetra maro samihafa zany amin'ny karazana atao hoe hazo ity atao hoe zavoka, ity atao hoe akondro, ity atao hoe raozy, ity atao hoe rehetra rehetra anie, ity atao hoe anana, ity atao hoe soavaly, ity atao hoe alika, ity atao hoe kisoa dia vokatry ny fanahy masina izay manome endrika sy fahavelomana sy aina amin'izany fa ny Jehovah dia miteny fotsiny mamoaka an'ilay teny fahamarinana izay tsy lainga fa marina. Miasa amin'ny alalan'ny tany sy ny rano ary ny rivotra izany Andriamanitra. Ary ny rivotra, io ilay Fanahy Masina, Roak. Ka tsaratsara ilay Fanahin'Andriamanitra, ilay votoatin'Andriamanitra, ilay maha izy azy an'Andriamanitra, ilay mampasaro-piarona azy, ilay maha Andriamanitra an'Andriamanitra mihitsy ny tsaratsara, izay ilay Fanahiny. Satria Andriamanitra dia Fanahy. Tahaka ny olombelona hoe Fanahy no maha olona. Dia hilaza teny anankiray aminao aho ity, raha ihany hanazavaiko anazy. Izay manamarina an'izany rehetra izany. Ary amin'i Jesosy dia efa nilaza ary amin'i Jaona 17 17 manao hoe, Ray ô, manamasina azy amin'ny fahamarinana, inona ny tohiny? Azontsika tsara. Rehefa fahamarinana izany resahana dia ny teny rehefa tena Andriamanitra izany dia fahamarinana, izany hoe Andriamanitra tsy mandainga mihitsy. Izao ary ilay teny miteny, Isaia 45 huit, Manateteva avy any ambony, ry lanitra, ary aoka ny habakabaka hampilatsaka fahamarinana, ilay habakabaka misy rivotra io izay. Aoka ny tany hisokatra. Ary aoka hatao vokatra avy amin'ireo ny famonjena, miainga avy amin'ny tany izany ny famonjena, ary aoka hitsimoka miaraka amin'izay ny fahamarinana. Inona ny zavatra nitsimoka? Ny zavatra bozaka manahitra. Io ilay miteny. Aoka hitsimoka avy amin'izay ny fahamarinana. Inona ilay fahamarinana? Ny teny. Dia ny teny mihitsy ilay bozaka manahatra izao. Ampiasainy tsaratsara ny bozaka manahatra sy ny tany sy ny rivotra hampibebaka ny olona! Fomban'Andriamanitra vaovao izany. Efa nataony tamin'ny famoronana tany Genesisy toko voalohany andininy voalohany. Ampiasainy aby ny tany. Miteny fotsiny ireo Andriamanitra hoe, Aoka ny tany hamoaka zava-maniry araka ny karazany. Aoka ny tany hamoaka zava-manaina araka ny karazany. Misy ito izao, misy ito izao. Eny amin'ny habakabaka dia misy izany. Fa tsaratsara ny mampiray ny lanitra sy ny tany. Tany sy ny lanitra mantsy ity ilay hoe, Aoka ny lanitra avy any, manetiteva avy any ambony ry lanitra. Aoka hisokatra ny tany ary hamoaka fahamarinana, ary hitsimoka miaraka amin'i Jehovah ny fahamarinana. Fitsimohana izany zava-maniry. Ampiasain'ny zava-maniry, ampiasain'ny rivotra, ampiasain'ny tany. Ka raha ohatran'ny hoe nanonofy ianao na nahita fahitana na nahazo fanambarana, ohatran'ny maivana be ilay izy hoe, ha! Ireo indray izao maka vovoka hono dia atsipiny hono dia miteny amin'ny rivotra hono izy ireo dia mino hono dia mahazo an'izao tontolo izao aby. Ia ka! Izay ny fomban'Andriamanitra ary faranako saina hoe Jehovah no efa nahatonga izany. Isaia 48, saika hatrany angamba ny hafa. Diniho izay fa lalina be izy io. Misaotra tompoko. Mbola tsara Pasitera, ho anao ny fanjakan'ny lanitra. Eo place i Pasitera fa zaho tsy manino, eo anao. Ah, eo anao, eo anao fa. Pasitera manetry tena be io fa tsy raha manino. Io nefa teniko aminareo e. Ataovy ngeza hoa ny fiangonareo. Zaho anao nisintona an'ireo olona ireo. Sa mbola tsy mino moa nareo? Efa miasa ny rivotra. Fa ho ampiteneniko aminareo koa ny vato eh. Zay ngamba vao hanaiky ahy nareo. Fantako tsara mbola tsy manaiky manko nareo. Manasa aho ranabavy Melody faraparany hitsanga amizay aho. Hitsanga amin'izay aho ho hanambarako anao ny diako tany an-danitra aty. Masina ny Mpanjaka. Miarahaba antsika iaby amin'ny anaran'i Tsaratsara. Za zany a tamin'ny fakomaly, fakomaly maraina. Rehefa nivavaka zany aho teo am-pandriana teo fa mifoha fa tsy matory. Maraina tokony teo amin'ny enina latsaka teo aho zany nivavaka. Dia rehefa nivavaka aho niankohoka, tsy niala tambony fandriana zany aho hoe nandohalika eo ambany eo fa teo ihany aho dia efa saron-doha eo dia efa niankohoka eo zany. Dia nivavaka, nivavaka manao izay vavaka. Iaho moa zany tsy dia mahay vavaka maro hoe lava be aty fa izay fahanononako ny tsaratsara fotsiny. Nivavaka aho dia nanonona anazy dia niantso Fanahy Masina. Satria izay no mba fantako hoe Fanahy Masina izao, izao, misy anarany aby dia izay mba takatro voantsoko izany no nantsoiko teo. Dia anatin'ny aho ilay mivavaka iny izany an, sady mitohy ny vavakako ato an, no niditra ny fampianarana. Mesia izany tena feony, tena feony henoko mampianatra. Tohizo izy ny vavakanao hatramin'ny farany an, fa misy zavatra ho teneniko anao. Andao ary hoa dia notohizako le vavaka hatramin'ny farany. Dia nahitsiny aho izany amin'le fomba fivavahako teo. Hoe iza moa hozy izy ny fahalalana ho an'i Tsaratsara. Dia hoe Andriamanitra ho'aho, ny Fanahy Masina tonga nofo. Izay hoy izy ny tena izy, Fanahy Masina izy fa tonga nofo. Notafiana nofo izany le Fanahy Masina satria tsy katalomana hoe amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, le Fanahy Masina izany tsy nahazo anarana. Dia izao izany hoy izy ny Fanahy Masina nomena anarana. Ka manino izy ianareo mbo miteny Fanahy Masina ohatrany hoe zavatra hafa izany le zavatra noteneniko teo hoe ohatra hoe aho miteny hoe Fanahy Masin'ny fahendrena, Fanahy Masin'ny fifaliana, Fanahy, tononiko izany le izy. Dia hoe maninona izy ianao manonona an'izany fa tsy tononinao amin'le anarana efa nomena anazy le Fanahy Masina. Tonony mihitsy izany hoe satria iza hoy izy le Fanahy Masina tsaratsara hoa le Fanahy Masina. Dia izay hoy izy a, tsy tokony hanonona hoe Fanahy Masina tsotra fotsiny hoy izy nareo satria efa nomena anarana ny Fanahy Masina dia tonony hoe tsaratsara fahendrena, tsaratsara fitiavana, tsaratsara fahamarinana, tsaratsara fahamasinana, tonony ny vavanareo hoy izy izay miraika satria anisan'ny fanamasinanareo an'le anarana ny fanaovanareo an'izay. Kely hoy izy izany fa mila fantatritsika hoe anisan'ny tsy tokony ho afaka satria raha anao izany miantso fanahy betsaka hozy izy ny fanahy vao miantso anao tsisy anarana iny dia iny za fanahy tsy fantatra iny no miditra ao satria anao miantso Tena marina izany. Be dia be ny miantso e. Dia zavatra hafa izany no voaantsonao an. Raha raha tsy tononina ao amin'ny anarany le Fanahy Masina efa tonga nofo. Satria efa nitafiana, ohatran'ny nareo miakanjo lamba io hoe miakanjo an'ity ianao menamena dia akanjo mena iny no hitan'olo. Fa tsy hoe ah tsy miakanjo anao eny nefa miantso, zay zany izy niteny tao hoe tsy tokony hiantso fanahy tsisy anarana tsika fa ny Fanahy Masina tsika efa tonga nofo nomena anarana dia tokony tononina hoe Fanahy tsaratsara fahendrena, tsaratsara fitiavana, fa tsy manonona Fanahy Masina tsotra fotsiny ohatran'ny mahazatra hoy izy. Zay hoy izy dia ampianariko anao izay dia ampitao fa mety misy namanao ihany koa tsy mahalala an'izay fa tokony ho fantatra. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Aleloia! Ho anao ny fanjakan'ny lanitra. Ah, misy olona anakiroa mbola tokony hijoro fa zao an, telo izy ireo fa ny lera somary efa lasa kely an, miala tsiny fa amin'ny heriny an dia miomàna ireo olo ireo, ranabavy zany ery afara ary an, dia misy ray koa ato an, dia reko telo izy ireo fa hanambara zavatra aminao amin'ny fomba mahagaga fiasan'ny tsaratsara ty fa hoentiko hanamafy an'izay zavatra izay aho dia zao. Alohan'ny io teny lavalava tsara nefa mbola misy ray aman-dreny tsy mahazo place aby an-tokotany reto satria tsisy intsony le seza, sasany efa mipetraka an-tokotany, zao ny pasiterantsika efa mipetraka aty amin'ny fa tsy hay intsony fa defa ilana tsy mety aloha ry mpanjaka be an-tokotany io rangahy defa nareo moa tompony defa mahafantatra raha avao hein ny feno Tsy mba mikoba. Fa raha tsy feno zany nareo nikoba nareo nandroany ity fa haiko tsara. Mety sauf manko tonga de lasa io. Fa mino aho fa olo efa feno aby ny ao reo fa fantako reo e. Raha misy ao ambadiky ny bongo aby ao feno. Olo feno aby ao. Le gnazy le tsy mikoba aby ao. Ka Ny fotoana somary efa lasa, efa fa ambony dia ambony, fa mba misy ray aman-dreny vitsivitsy ato an, nangataka fa hanainga amin'ny 12 vetivety fa misy zavatra tsy maintsy important zany. Azonareo zay? Zay zavatra zay an, aza omena tsiny ny olona raha fa somary mandeha kely izy an, fa misy antony zavatra zay, matoa izy manao an'izay an, misy antony manokana. Mazava zay an? Dia zao, alohan'izay teny lavalava niakarako dia ity, amin'le hoe. Teny teo hoe tsaratsara, tsaratsara dia izao. Hijoro vavolombelona aho izany amin'ny akarako tamin'ny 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 maty tamin'ilay taloha iny. Fa iny ataoko afara. Fa ilay raiky niakarako vao haingana aty no ataoko aloha. Zay! Dia izao no izy. Niakatry nagnagny aho ty ry havako malala. Dia Tonga avy hatrany, tonga dia efa any amin'ny lapan'ny fitsarana aho vao nahatsiaro tena. Nefa zaho niakatra voalohany tamin'ny niakarako tamin'ny tsara tamin'ny tamin'ny 2010, nandeha escalier, tohatra tsisy arofanina, volafotsy, mamirapiratra be. Nandeha amin'igny de tadidiko aby nanombako tamin'igny ny tany lasa le kely le kely le tany de lasa foana aho de ny vatako teo de hitako de io de lasa aho de nakany de tonga de tonga any ambony de misy an'le tourbillon rivotra be sakodina be de misy an'le misy an'le maizina be koa de misy an'le lamba itsahin'le olona de mirafitra amin'ny maso de tadidiko aby igny de voatantarako tsaratsara zay efa hainareo aby zay ein fa tamin'ray ty tonga de efa any amin'ny lapan'ny fitsarana aho vao nahatsiaro. Ndraiky efa nagnamboho lapan'ny fitsarana ndraiky fa andeha ho any amin'ny paradisa vo any avotay. Ha! Kay lasa iaho teo. Ny programme aho zany amin'ny sivy aho vao hivavaka andeha ho any aminay. Amin'ny sivy alina avy misakafo. Tantara anie ty ka mora fa grave be marina marina. Avy misakafo zahay amle ramatoa be tany nipetrahako tany de avy nisakafo. Ny rano angamba tsy teto izy flateuse nandroany de mety mba ho najoro teo fa tsy niafaka zareo. Fa ramatoa be ny tany mpiandry zay no nandray anakahy tany. De avy nisakafo zay, ka tsy nagnambara zay, zaho anie ho faty ramatoa a! Tsy nagnambara sao de hivadi-pody teo aho far- farany de hiantso olona vonjeo e! Maty le pasteur! Tsy niteny aho fa tonga de sakafo zay takariva iny, amin'ny fito aho efa, ndraika za alohan'ny amin'ny fito fa nisakafo, alohan'ny amin'ny enina de efa nisakafo. Avy nisakafo de hoy aho hoe mba aloha loatra koa sakafon-dramatoa ty marina. Tegna mbo mitetika akaiky ny sakafo aloha be. Nina tsy varavarana zay vao sady miresaka aminao no mihina. Ningako le hanina. Za manko tsy de olona hanina loatra ningako. Eny no ataonao fa andeha hatory anay mianakavy. Ça va mal dada. Fa kopy ve ramatoa ty sa ahoana hoa? Eny eo raha andao nareo de lasa reo. Ao an-katona akatoko amizay ny tany da lomboka ny lamba fotsiny amizay hivavaka eky aho. Vavaka, ia hivavaka, ah ndraso aloha amin'ny sivy vao vao mivavaka vao mandeha, fa nipetrapetraka eky dia nipetrapetraka teo nitsotsotra teo dia nitsotsotra teo dia narafitro lamba fotsiny, ia nitsotsotra tonga dia lasa, tsy tonga tamin'ny sivy intsony, maty aho marina mafy, lasa sahady. Nefa mbola hamatobatoka raha soa iaho. Ny ny programme hoe ametrapetraky tsara hoe raha manao an'izao aho Tompo a de ataovy an'izao aho ny vady aman-janako a de de ataovy an'izao ny rahalahiko a de ataovy an'izao ny anabavy a sy ny renikipa sy ny mpiara-mivavaka de fa de ary ataovy an'izao ny vatako a de mba ataovy an'izao Tompo a ataovy an'izao Raiko a. Tsy nisy discussion, tonga de lasa. Fa any amin'ny lapan'ny fitsarana vao ha! Maty aho marina. Fa lasa sahady kay. Ha! Kay efa lasa. Dia nisy couloir zay. Niditra ny couloir ho any amin'ny paradisa io. Avy ato amin'ny fitsarana io an, ho any amin'ny paradisa. Dia misy couloir be iny dia misy anaran'olona re voasoratra amin'ny sisin'igny sisin'ny trano iny, amin'ny sisin'ny rindrina iny, anaran'olona. Trano volamena io an. Anaran'olo dia misy anjely be dia be mikosika an'igny anarana igny tompoko. Kosehiny le anara, anara fa velona, fa velona tao a, de nikosehiny. De za baka aty mijery an'ireo, ha, ino moa leo raha ataon'zalahy anjely be reto? Ah, reto za agna- agnaran'olo tsy maintsy kosehina amy bokin'ny fiainana, reto. Nangovitra aho zany. Ha, sao de mba agnaran'ny mpino koa le reto na agnarako ngamba ao. Hoy aho zany. Tonga de niteny mafy abolabo ty. Ha, nao lio aho. Mbô voalay agnarako zay fa. Taitra zany ka ny agnara fa tsipika. Eh, taitra. Ha, mbô voalay agnarako zay mbô fa. Tahozy le anjely maro be zay ary amin'ny lapan'ny federal ry. Mamboatra raha aby reo. Alamilamindreo raha regny, alamilamindreo. Eto mipetrapetraka. De miteny ndraiky lahy sady tsy mijery anakahy izy no miteny fotsiny, sofiny maheno. Nao le tsaratsara hoe, oh lay tsaratsara, oh le anao koa regny ataony de marikarika amin'ny agnaranao fa eritreretinao fa ho voakosiky ny agnaranao izy, ho voafafa. Ah tsy haiko aho fa asa moa fa agnar'olo maro be moa tony voatsipika aby tony ka sao de mba tafiditra amin'io gn'agnarako e! Ah non ozy ny agnaran'i Tsaratsara tsy maty intsony ozy. Zany oa eh! Ah misaotra rangaha oa de zaho amin'io tsy misy mpitondra fa zaho nagnano taloha Jesosy ninday nakahy tamin'ny anima tamin'ny 2010 zaho tamin'ity tsisy mpitondra zaho raiky avao tonga de nefa agnano tsy azo andehana raiky zany aho. Fa tsy maintsy misy anjely mitarika anao à gauche droite, de raika aloha, raika ato, raika ato, raika afara, ohatran'ny ho ho gadra regny, zay gnany tsy mandeha rery agny anao, ha mijabajabaka, hafa ny aty de lasa de tamy raiky tafara aty za raika avao ro nandeha, avy za, jabajabaka baka aty. Mandroso anao ozy ah aloha toa. Egny avao masoko amin'ny agnara voakosiky regny. O rato retoa zalahy reto marina marina. Agnarany iaby le reto aho. Jereko akaiky zany agnara igny sao de mba agnara olo misy haiko avao le agnara toa fa tsipindro amy raha mainty be nefa le agnara fotsy de tsipindro amy zavatra mainty be, tsipindro amy zavatra mainty be, tsipindro amy zavatra mainty be. Reto ozy agnara olo voafafana amy bokin'ny fiainana daholo ozy reto. Fadim-po amizao aho. Sanatria ve ka agnaran'ny zanako sa agnaran'ny rahalahiko sa agnaran'ny mpinoko reo sa hein? Nefa reo de nataoko hoe olo malalako aby nareo fa lazain'i Paoly Apostoly hoe ary ianareo de ho malalako aby, ny malalako ve voatsipiko reo sa ahoana? Tena maty aho marina mafy fa hoy za zany tebateban'igny avao aho tonga aloha ary amin'izay rakoto be ry tonga da io le angahy Jesosy be mpanjakako le voninahitriko mipetraka amin'ny seza be tonga anao rahalahy ozy Tsy niteny aho. Sady natahotra aho tsy niteny. Ahoana moa izy ty oa? Magnatogna tena ozy. Zao manko ny any an-danitra mifagnatsia manao otran'izao. Fa tsy manao an'izao zahay la magnatsiky, hafa ty manao kin'io fa zao gn'anay. Magnatogna ozy. Ka nagnato aho. Mijery aby ny anjely eo sisiny igny, aminakahy aby ny masondreo, maso bavatao be miaraka amin'ny rambo maso be dahoy. Ah, beau gosse ny olo aminay agny za milaza aminao e. Magnatogna ozy. Nandeha moramora zay manko aho. Sady mandroso ohatran'ny hoe misalasala fotsiny. Satria manko izy tsy azo atonina. Nefa izy mampanatona akaiky. Hafa koa ity mouvement lehilahy ty akanany ty oa. Fa nagnino koa ty? Nandeha moramora. Ka misalasala anao ry fa magnatogna hozy. Nagnato da nagnato da. I fa ohatran'izao ramatoa zao nitsatotra. Satria zay foana angamba le hoe farany. Nitsatotra. Ka mitsatoka eo fa manatogna eto mihitsy hoy. Nga moa anao azo atongona akaiky? Tsy mila maro kabary anao rahalahy fa magnatogna ozy fa tsika hiresaka androany e. Farany nagnato aho. Vao nagnato akaiky aho tonga da zoom! Tonga de changement de lasa zaho no tafapetraka amle sezany. Eo aho fa nibomeka eo aho. Ino koa aloha ty? Nagnaisany zaho teo igny. Zaho zany tiako zaho koa iry e! Very tanteraka le le tary taloha io aho. Hoe izaho ty, mbo izaho koa ity. Na maty aho. Gynécologue. Tsy hitako teo ambany Jesoa. Gaigy izy ity, izy na izaho nampagnatogno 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 iny tonga de nitsofoka anaty koa de lasa izy koa zaho. Zay le hoe zaho sy ny Ray. Zay zany mba tokony ho dinihinareo lalina ty volovolomila androany ity a. Aoka mba handiniky lalina mafy nareo. Tonga de sazy mba tonga de zaho nipetraka eo. Ha! I Jesoa nefa no mpibaiko an'ireo anjely be ireo, de zaho zany tokony ho bekoina miaraka amin'ny anjely ireo amin'io fotoana io. Lasa zaho indray no mibaiko. Tsy hitako teo le nomban'ny vatako, tsy hitako teo le nomban'i Jesosy, lasa zaho indray ny Jesosy, ny vatako lasa tsy hitako. Nefa za mbola hagnato, mbola mandeha pas hagnato azy. Avy de nitsofoko tagnaiko izy. Zay, misaotra anao Pasitera, azonao tsara ilay izy Pasitera Michel. Zay ozy nahatonga anao tsy misy mpitariky satria ianao ihany no izy. De tafapetraka teo amizay aho de iaho anie lasa nibeko an'ireny anjely ireny. Ndao tsika, zao zalahy a, zao a. De eo aho zany mbola mieritreritra an'le anarana voakosoka ireny. De ozy izy, Izaho ihany miteny amin'ny tenako. Iaho ihany zany manao tribonaly agnay. Eh. Hoy, hoy aho, ino moa le? Dia miteny le raglahy, ino kay mbola mampieritreritra anao tsara tsara? Anao fa napetraka amin'ny sezan'ny tomponao, ianao fa tompo, fa lasa tompo, nefa anao mbola mieritreritra, ah, mieritreritra an'le anarany voakosoka regny manko zaho ary sao dia anaran'ny zanako mpino koa regny marina mafy aho fa maditraditra zay manko reo ao aho ka. Hoy zany eritreritro, doza izy, aza matahotra ianao tsaratsara fa tsy misy anaran'ny mpinonao re na dia iray ozy. Anariny hafa aby reo ozy. Fa zany hoe misy ani anisan'io anara io anaran'le mpinonao tao efa niala anao regny nanaiky anao ka niala, vita batisa anao ka niala, amin'ny helo daholo ozy regny. Za miteny aminao zao eh. Na za mangovitra, mampangovitra anay anie zany amin'ny elo zany e. Aminareo aty anie manao kivazivazy ny elo e. Ataonareo aty fa somonga zany elo zany. Ahita azy moa nareo? Ahita azy nareo? Gaga anao mahita zany fandevilevezan'ny afo mandevona ny olona amin'ny elo zany. Mahita zany fikikikan'ny olona amin'ny elo, ho gaga anao. Fa tsy maintsy ho ampitsidihiko, ho entiko mitsidika agny nareo aloha fa tsy avelako agny nareo. Fa tsy maintsy ataoko any am-paradisa nareo. Tena malahelo aho, tena malahelo aho milaza aminao. Nisy olona anankiray aza namantsika tato izay anisan'ny fanena zahay. Ah tak ah! Olona tena efa takaiko fa efa nanao tsinontsinona ny anarako. Vao noraisiko ny tanany, tonga dia nangovitro ny fanahiko, dia nahodiko ny tavako, tsy nanatrika azy intsony aho. Mikarokaroka hiresaka amiko dia tsy niresaka aminy intsony aho dia madama ro niresaka aminy. Azafady rahalahy hoa. Tsy afaka miresaka aminao intsony aho. Tata, fa nahoana? Azafady tompoko. Ny anaranao efa voakosoka ary any aminay. Tsisy hevitra intsony. Fa za milaza aminao rahalahy, milaza aminao ranabavy, ringana ny olona noho tsy fahalalana ny tsaratsara. Goavana be, tena goavana be, tena goavana be. Fa zao lahy, lazaiko aminao. Nalahelo ny foko. Dia hoy aho hoe, Ahoana izany? Toy izy niteny. Tonga dia nitsoaka teo andraiko ilay vatako aho. Lasa nivaky roa koa izy. Nisaraka koa izany. Niala koa ny raiky. Izao hozy ambarako anao e. Fafao ny fonao, alahelonao amin'ilay olona tahaka an'ireny fa manimba ny asanao. Sa fa izany aza asiana sentiment intsony. Izay ny dikany. Sa fa tapitra amin'izao niakarako ny sentiment tompoko. Zay le baiko avy any an-danitra. Tapitra ny sentiment. Efa hikatona, efa izao ny varavaran'ny lanitra sisa. Za milaza aminareo. Kely tavela, kely tavela dia tsy hisy intsony ny sentiment. Tsy hisy intsony ny fandeferana. Satria efa tezitra ny Tompo. Zay zany ny nagnakaranay tany an-danitra, lazaiko aminao dia niteny ny Tompo hoe aza manahy ianao ozy fa ze tononin'ny vavanao i Vao lazainao hoe afaka ianao tonga dia afaka eo no eo ozy. Izay izany mahatonga ny témoignage-n'i Ranabavy Patricia Ary hoe. Ny zanako folo tao, zaza folo tao zay anie mbo kely anie zany zalahy a! Hein? Zany nisehoanà hoe milaza aminao fa i dadabe anie ka niteny tamiko rankizy taminakaly fa zaho very any amin'i neny hozy da navotany tsaratsara. Zany ve de mbola tsy tonga saina ve nareo amizay? Firy amintsika ato moa niteny an'izay? Vao raiky fotsiny ve? Fa maro niteny an'izay. Hoe iza zany olona afaka mangalaka olo very amin'ny helo zany iza? Nefa ny didy fitsarana any aminay a, raha fa eny, very any amin'ny helo maharitra mandra, ahoana mandrakizay? Mbo azo alà rahampitso? Ny dikany hoe mandrakizay, mbola afaka ampitso? Alàna amin'ny herinandro? Tsy misy mahazo maka an'izany raha tsy ny tompon'ny fahefana ihany. Ny tompon'ny fahefana ihany no maka an'izany. Na ny anjely tsy afaka maka anao any. Io mahatonga ny tenin'ny tenin'Andriamanitra amin'ity Baiboly ity, ato amin'ny bokin'ny Hebreo ity, toko voalohany, andininy voalohany io. Vakio hatramin'ny fahadimy io. Hoy izy hoe, nataoko tsara mihoatra ny anjely ianareo, araka ny nandovanao ny anarana hoe tsara. Verina impiry izay. Io ny tsaratsara io. Fa tsy azo olombelona ny dikan'ny zavatra io. Dia zao ny teny tao. Aza manahy hozy fa hitako malahelo be enao. Ka tsy ho vita hozy le resaka androany, le mission androany raha vao anao malahelo eo. Elo andro agnareo fa efa lasa hozy io ka tsy azo averina intsony lafa nolavinao. Fa na raha tsy nolavinao hozy io dia tsy maintsy afaka ihany. Ilay ekenao hoe avoto dia afaka. Zaho tsy hanavotra an'ireny intsony. Ampy izay. Efa nanao tsinontsinona ny fanahiko loatra. Tadidio ny teny naboakan'i Paoly ato amin'i Demasy amin'i Aleksandro a. Nitora-bato an'i Paoly ny olona tao amin'ny synagoga tamin'ny namadihan'i Paoly ny fampianarana sabatista. Satria i Paoly sabata, vavaka sabatista, fa tsy kristianina. Sabata Paoly. Rehefa niavy ny fotoana nifanena tamin'i Jesoa Paoly dia lasa kristianisma. Dia nitsofoka tao amin'ny synagoga tamin'ny fiangonana nampianatra, Ô zalahy, ity sabata ity izaho milaza aminao a, efa Jesosy efa tonga ny Fanahy Masina, Jesosy no lalana sy fahamarinana ary fiainana marina. Dozy ny Jiosy, non! Izay baikon'i Mosesy ihany, fa izay voasoratra dia sabata ny ivavahana eo. Matahotra ny aminareo rahalahy hoy Paoly, sao dia fandrao ka ho sasa-poana ianareo. Tezitra amin'izay ny Jiosy an! Tora-bato tena vono faty! Intelo maty Paoly, atsipy an-davaky, amin'ny, atsipy an, vonoin'olona, roa ohatran'ny fatin'alika. Ireny olona namono an'i Paoly ireny an, mbola nandeferan'i Paoly. Tsisy nozoniny na dia iray aza. Fa avelao ny helony fa tsy fantany izay ataony. Fa ny avy tamin'i Doma, tamin'i Demasy sy Aleksandro Paoly an, tsy nandefitra intsony. Nefa tsy namono azy zalahy io fa niteny ratsy ny fanahiny. Efa namono ny fanahiko loatra regny ozy. Vakio fa baibolinao zay. Mba tsy ao zany? Sa vakisika betibety? Sao de sao de heverinao fa mamorona za? Niteny ratsy ny fanahiko loatra ilay osy, ka tsy handefitra an'i Aleksandro izay mpanefy varahina sy Demasy, satria efa niteny ratsy ny fanahiko. Fa namono ny nofony na tsisy, tsisy problema aminy. Fa niteny ratsy ny fanahiko, tsy handeferako intsony. Raha zaho tsy handefitra amin'ireo ozy, asa ny raiko angamba no handefitra aminy ozy. Zay ny tenin'ny Baiboly ao an. Ka izy koa zao. Malahelo loatra aho. Fa regny olona efa nanimbazimba nanao tsinontsinona ny Fanahy Masina, niteny ratsy ny agnarako regny an, miala tsiny tompoko fa tsy handeferako intsony. Zay le hoe zay miteny ratsy an'i Jesosy a mbola mahazo famelan-keloka fa ny miteny ratsy ny Fanahy Masina efa tonga nofo ty tsy mahazo famelan-keloka intsony ka efa mitsara ty anarako ty Tompo zao milaza aminareo tsy nandefitra amin'ilay anarana voatsipika ireny intsony aho na dia nanaelo ny foko raha fa nizinara roa zahay dia tsy nandefitra intsony aho ka raha fa tsy mandefitra izy ianao anio ihany dia voafafa tanteraka tsy avotra intsony ireny ozy mandrakizay ary mandrakizay. Mbola mitohy ny resaka de zao a, ianao ozy a, tao ndao amizay tsika fa hampidinina anao haverina amizay fa itsika hitokana ry enindahy zahay nitokantany, enina, enina zahay nitokana tany de Jesosy ro fahenina anay, ça fait efa-dahy zany lehilahy reo a, de Jesosy fahadimy reo a, de zaho ny fahenina, nitokana zahay tokantany. Niresaka izahay dia hozy izy, ny antony nangalana lafa tapaky ny seza mivadiha aloha aty nareo fa tsy hita afara aleo aty aby aleo mitambatra aloha aty fomba nefa miasa ny fanahy masina izy io io raha mbola tsy ataony io fa ndray andro any dia ho gaga nareo fa tritra aby io tragno io ary dia vaky aby io zoro io. Goavana anie raha ty fa zany hoe tsika mbola mbola tsy mahay mandray azy soa satria mbola miady hevitra foana hatreto fa ndray tena Andriamanitra marina ve sa tena izy ve io sa sa sarisarin'olona fa ho hitanao zany. Jereo tsara a! Latsaka tamin'ny avion zaho nandeha Sambava tamin'ny faha deuxième-ko a! Tonga tao ambonin'ny Ambatondrazaka tao angamba Andilamena, maty ny avion-nay. Latsaka! Lasa ty hoa. Anontanio fa ze olo niaraka tamiko tamizay a, misy le atao hoe Rajean moa sa Jean le a Tamatave ery? Jean. Hainao iny. Izy le baka Toliara iny, f'iny mipetraka Tamatave. Torana! Torana. Maty tsisy hevitra tsony izy. Latsaka. Defa avy any ambony, tonga de maty. Mbola velona ve anao amizay? Avy eo matapy njay? Mbola hevitry velona anao amizay? Nefa ambonin'ny rahona agny ny fandehanay, latsaka, lasa ty hoa. Vita, torana aby gn'olo tao, maty Jesosy a! Toy izay hoe tonga de nivadika ny vavako, nivadika ny lelako, tsy nivavaka am resaka teny gasy tsony. Tonga de hoe, hezy! Ray masiaka, voadainy hatao ny isan-trano, ta ta, tonga dia miarina ny avy eo, ah ah, eo ny avy eo, hoy izy fa iza moa ianao ity e? Aza miteny hoa an! Ampy izay tsy hainao dikan'ny vavako izay, fa iza moa ianao? Aza miteny, rehefa midina antsika amin'ny gara dia ambarako anao za. Torana aby le, hoy safera, tora, ndray safera torana aby ny le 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 pilote. Nampidina avy eo fa ohatra hoe ah tsaratsara zany niditra ary amin'ny pilote amin'ny pilote amin'ny cockpit any mitazona an'le direction. Nidina amin'ny gara zahay, torana aby. He, zao ambarako anareo hoe izaho ilay Mesia mpanjaka tsaratsara tonga ambonin'ny tany. Hevenao le izy e! Sao de de tena mipetraka zalahy baka Antilary io hoe hoe raiso aho mba ho miaramilanao a, garde de corps-nao dada a, zany a! Ndraso mbola tonga ny fotoana, mindaneko milaza amin'ny havanao efa tonga eto Jesosy. Niaraka amin'ny Hasina koa tamin'ny mandeha nandeha avion. Natao tamin'ny kak tamin'ny cockpit tany zahay, zahay ministre i Roi Roland Ratsiraka. Ratsiraka tato zaho nahazo niditra any, nampidirin'i Hasina. Dia miteny Hasina, miresaka amin'ilay teny miteny dia mitondra ny avion, mitondra avion, lafa tonga ny nidina amin'ny gara dia izao, notantaraiko amin'i Hasina aby ilay fitondrana an'ilay avion, tozy izy, anao nga efa nianatra pilote? Ianao mitondra azy io aho dia izaho mahalala lavitra loatra ny fitondrana azy io. Tena marina hozy ka. Mba avotsory moa dia mbola mipetraka ao aho dia mipetraha tena ao, mba miteny ho azy. Ataony tsy haiko ny mampidina an'io. Zavatra ho hafa ny zavatra efa. Izaho zany mbola tsy mampiasa an'ilay pouvoir-ko sy ny farana tampony fahaizako maha Andriamanitra ahy satria ianao agnambarako azy araka ny tenin'ny Pasitera Christian hoe mahakamo anakahy ozy mitory teny amin'ny olona tsy mahay baiboly satria raha torinao ary tsy hainy ke eh koa koa zaho e raha asehoko aminao ary tsy inoanao de eh ndre ny anarako miteny hoe zaho tsaratsara Andriamanitra Jesosy io Efa namonjy an'ity raha ty aho tamasonareo hoe asio volamena ty. Asio volamena ato de asio zavatra iniavako anaovako finiavana fa ho atsangako ty hoe aoka mba ho faty ity ranom-bolamena ty aho raha tsy izaho no Mesia. Sa tsy teo zay? Impiry nanaovako an'izay teto ambonin'ny tany? Fa intelo zay? Teto Antananarivo ray a, tary amin'ny cercle mesa ray a, teroa amin'ny tamin'ny laboratoire ray a, Tamanoseza, dia ny ray tany amin'ny toby. Nasiako ranom-bolamena mihitsy. Ho vonoiny ity aho raha tena masina zao Jesosy nareo zao tompoinareo. Antsoy izy dia ampanatreo eto. Jesosy a vonoy lehilahy mpamita vahoaka hoe alefaso antsoy izy hamono ahy raha laingako zao raha zao. Fa zaho no izy. Ay! Mino tsy mino foana sasany. Ah zany ve? Zany ve? Zany ve? Zany ve? Zany ve? Zany. Tranga menitra foana daholo hoe reraka aho a. Zay le hoe mahakamo mitory amin'ny olona tsy mahay an'i Jesosy. Ka mahakamo ahy koa nagnambara le tena maha izy anakahy, ah miloka androany ty ngamba hoy za hoe tao fa nanapa-kevitra omaly hariva, zaho ah tsy hijoro vavolombelona amin'ny mpinoko ireo intsony. Ary za tsy hagnambara momba anahy aminareo intsony. Farany androany ty. Mino ahy ianao dia androany no farany. Tsy mino ianao dia misalasala foana manam-pahafatinao. Fa fisalasalana no iainanao. Fa ny olona miaina amin'ny fisalasalana tompoko manahirana. Manahirana ny miaraka amin'ny olona mpisala ary misala sa. Hoy Jesosy hoe tsy misy olona mitazona angadin'omby ka mbola hierikerika. Tsy azo atao izany. Fa rehefa manaraka ahy hoy Jesoa. Tsy misy olo zay mino ahy ka manaraka ahy tsy handray zato heny. Aza matahotra fa raha fanao ny ny anarako ho azonao ny paradisa. De zao ny tao. Niresaka amizay zahay enin-dahy. Tamizahay namara farany le sonia tagny farany fito lahy. Hainao le sonia? Tamy boky volamena tagny. Tamle voalohany tamy faty voalohany. Fa zahay nidina, zahay tamin'ny aho tamin'ny diako farany ty, enin-dahy avao zahay. Doy aho, nagnahy ary raha ilay fahafito lahy io. De zao, rehefa niteny zany hoe gn'antony nagnakaranay anao aty an-danitra ozy, ianao efa saikisaiky ho namoy fo. Hafa le mamono fo a, mamono tena, le mamono fo a, mamono tena mihina pozina, fa le mamoy fo a, mamoy fanahy, magnary fanahy. E, fa saiko nagnary ny fanahinao mihitsy ianao ozy, satria malahelo loatra anao a, amin'ny le tsy finoan'ny olona anao sy ny tsy fahalalan'ny olona anao, de malahelo be anao, satria reraka anao magnambara milaza anao hoe Tonga ilay Jesosy io fa tonga nofo malagasy izy io reraka de nalahelo be anao de hitako fa kely tavela. Vakio ange fa mbola ara-baiboly koa raha teneniko zao. Jesosy koa niazon'ny raha zao eh. Hoy izy, Ray ô, nahoana ianao de nahafoy ahy? Ray zay. De niteny koa izy hoe, tany Getsemane, rehefa nivavaka tany Getsemane Jesosy de efa diranovana tahaka ny efa ho faty ny fanahiko. Jesosy niteny an'izay an! Nefa Andriamanitra io Jesosy io an! Naninona zany izy niteny an'izay? De mba maninona koa lamba mitaray? Tsy mitovy zany lala? Nefa de ho tsarain'le olona fitarainako foana koa amin'ny lafiny anankiray. Jesosy mba nitaray koa hoe efa diranovana tahaka efa ho faty ny fanahy. Dikan'izany ny fanahin'i Jesosy mihitsy saika ho faty. Fa iny sisa. Saika very amin'ny helo zany Jesosy. Satria nagnino? Noho le zavatra ataon'olombelona ety ambonin'ny tany. Be discussion, be ady hevitra. Satria sasany miady hevitra amin'ny tsy fahaizana, sasany miady hevitra amin'ny fahaizana, de lasa jamba le fanahy masina, jamba. Avy amintsika olombelo ihany zany no manajamba an'le fanahy masina. Lasa tsy mpitarika le fanahy masina, rehefa ny olona taritin'le fanahy masina jamba de jamba miaraka am'izay koa izy. Zay le hoe jamba mitarika jamba any an-kady ny hiafarana. Ka rehefa olo taritin'le le fanahy masina no mahiratra De falifaly koa le fanahy de mahiratra avy hatrany koa le fanahy. Jereo tsara a! Laha gn'olo taritinao moa kamo, laha gny elemanao indesinao hiady ary kamo, de maninona koa anao? Mazava zay. Zay zany nahavoan'i Jesosy tamin'io fotoana io, zay zavatra zay. Satria ady hevitra foana no nanaovandreo azy. Raha ny mpianatra tsisy nahalala azy ary tsy mino azy manaraky fahatany noho ny mofo. Farany dia mety ny ambadimbadika. Ô zalahy, andao tsika hianina, hianina, ianao, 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 ndao tsika aleha an'efitra. Nandesagny olo vitsy. Olo vitsy io a! Nandeha, satria fangoay izy io a! Fa lany heky izy, nandesy nakany. He! Nareo reto a! Nareo moa milaza ho ia ein! Ia moa zaho aminao? Hum! Anao ny mpaminany. Sao dia anao ry Nelly e? Sao dia anao ry le asa moa? Hitanao? Izy efa diranovana ny ny fanahiny, ry zareo koa mbola tsy mahafantatra azy. Misalasala, dia tsy aleo ve mamono tena? Tsy aleo ve mody? Inona ny zava-nisy farany? Olona iray nilatsahan'ny Fanahy Masina. Iza ny anarany? Petera. Dia Petera niteny hoe, Ah, ianao ilay Kristy, ilay Zanak'Andriamanitra, ny Avo Indrindra. Dia hoy Jesoa, hoy Jesoa hoe, Hum, tsy ny nofo aman-drano no ahafantaranao an'izany, fa ny Fanahin'ny Raiko izay efa ao anatinao. Ray ihany no nahafantatra. Eo no nampalahelo an'i Jesosy, tafahoatra io. Hoatr'izay koa nahazo anakahy ity zany. Efa folo taona tompoko nilatsahako teto ambonin'ny tany, mbola tsisy mahalala ahy ihany ny Malagasy jusqu'izao. Mandrak'ity androany, aiza ny ahitanao olona efa masaky manozo tena manahaky anakahy zao koa eh? Raha hitady ianao pasitera, hitady mopera, ny papa ray masina tadiavo mba ao hoe mba ozony koa ny tenanao hoe asivana mbolamena hoe zaho laha tsy zaho de maty ny tena, alefaso ze masaky an'izany. Matoa ity lehilahy ity mahasaky an'izao, izy marina io. Dia malahelo aho, farany dia tonga an'izao ny fahafolo taonako, tapitra ny foko, tapaka ny foko dia nangataka hody aho ho faty. Aleo aho hiala eto Madagasikara fa tsy mety amiko, raha ohatra aho mbola apetrakinao ambonin'ny tany ato, mbola ampiasainao, alefaso any ivelany aho, na any France, na any Etats-Unis, na any Afrika, na aiza, na any Belgique, na any a Canada, na any La Réunion na tsy manino, alefaso fa aza apetraka a Madagascar intsony aho. Tena tsy mahalala zavatra malagasy. Tsy mety amiko. Tsy mety amiko mihitsy. Anarany mahay baiboly e, nianatra e, mana diplôme e, tsy mahafanta-javatra momba an'i Kristy. Zay le hoe mino an'Andriamanitra fa mandà ny heriny. Le herin'Andriamanitra nefa ny Fanahy Masina atao hoe herin'Andriamanitra. Tsy misy hery Andriamanitra laha tsy ao ny Fanahy Masina. De le Fanahy Masina voninahitr'Andriamanitra ny anaran'iny. Dia le tenenin'i Jesosy hoe nahoana aho no ataonareo tsara? Tsisy ny tsara afa-tsy ny Raiko izay any an-danitra. Sa fe Jehovah zany le manana anarana hoe tsara. Sa fe baban'i Jesosy zany le tsara. Efa ny rain'i Jesosy tonga aty. Dia inona ny vadin'izay? Avadika zalahy koa ny baiboly dia hoe ah ka ato anie baiboly milaza hoe vakiko ilay reto a Tesalonianina deux. Vakio vetivety aloha, vakio vetivety. Raha fa za miteny hoe baban'i Jesosy zalahy no tsara, i Jesosy mihitsy niteny an'izany hoe tsisy ny tsara fa tsy ny Raiko izay any an-danitra. Satria Jesosy naterak'i Maria, fa ny Fanahy tao anatiny, iny le Jehovah Ray iny. Iny le Fanahy Masina, iny le herin'Andriamanitra. Tonga le herin'Andriamanitra, araka ny vavakinareo misy mivavaka am-piangonana hoe, Ry Fanahy Masina ô, midina, anao midina mankaia? Kasiho a, ka, kasiho n'ino? Ny raha hikasiky fa tonga zao. Le Fanahy Masina angatahinao tonga nofo izy zao. Da nagnino raha mankagny anao de havotry? Kasihiko fotsiny de fa afaka ianao. Mampalahelo ny tsy mahatakatra. Vakio vetivety io tenin'Andriamanitra io an. Io manko no entin'ireo manam-pangahy amin'izao fotoana izao. Dia vakio koa Matio 24, ho vakiana aby izay. Izy telo ireo vakio aby fahasolana. Satria mitady tony hoe hanampangana ahy foana ny pasteur eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Hanampangana ahy foana. Tesalonika aloha vakina aloha. Amin'ny anaran'ny Tompo tsaratsara. Tesaloniana faharoa toko faharoa, manomboka amin'ny andininy fahatelo. Aza mety ho fitahin'olona akory ianareo, fa tsy ho avy izany raha tsy efa tonga aloha ny fihemorana, ka hiseho ilay lehilahy Lota, dia ilay zanaky ny fahaverezana, ilay manohitra ka manandra-tena ho ambony noho izay rehetra atao hoe andriamanitra na izay ivavahana. Ilay maninona hoe? Ilay manohitra. Manohitra an'iza io? Manohitra an'i Jesosy. Io le lehilahy nota izay voalazan'ny Baiboly io. Ilay manohitra. Dia zao ary, hatramin'izay nivavahantsika ve izay niarahantsika tamin'ny niarahanareo tamin'ny tsaratsara ka mpanohitra zaho? Henon'ny sofintsika fa nanohitra zaho? Nanohitra ny tsaratsara? Nanohitra an'i Jesosy? Hatramin'izay nivavahantsika dia izaho foana aza no magnendrahendra hoe, ô zalahy, Jesosy ny Tompo sy Mpamonjy. Jesosy no lalana sy fahamarinana. Minoa an'i Jesosy zalahy fa Andriamanitra Jesosy a. Izy no naka anakahy teto ambonin'ny tany, nitondra ahy tany an-danitra, nomeny ahy ny fahefana, ary ny agnarany nomeny ahy, ny pouvoir ngeza be nomeny ahy, fa zaho koa zao lasa izy. Tsy mbo nanohitra azy aho fa sa fa zany zaho zany manamarina azy sa fa izaho ny vavolombelony fa velona Jesosy. Tsy mpanohitra aho, hafa io tenenin'ny baiboly io. Fa tonga mandeha moa? Hafa io, tsy izaho mihitsy ny teneniny io fa hafa io. Izay milaza ny tenany ho Andriamanitra hozy. Fa izaho tsy milaza ny tenako ho Andriamanitra fa Andriamanitra ro nidina naka ahy mba hilaza ny tenany hitovy aminakahy. Tsy ianareo nifidy ahy fa zaho no nifidy anareo. Vakio indray mandeha. Aza mety ho fitahin'olona akory ianareo, fa tsy ho avy izany raha tsy efa tonga aloha ny fihemorana, ka hiseho ilay lehilahy nota ka dia ilay lehilahy nota dia ilay zanaky ny fahaverezana, Ilay manohitra ka manandra-tena ho ambony noho izay rehetra atao hoe Andriamanitra na izay ivavahana. Ka dia mipetraka eo amin'ny tempolin'Andriamanitra izy ka manao ny tenany ho Andriamanitra. Raha io zany no vakin'i Pasitera aminao dia miala aminakahy ianao. Satria zaho no manao ny tenako ho Andriamanitra. Mipetraka amin'ny tempolin'Andriamanitra ozy. Ianao manko mihevitra fa ity tempoly ity ny tempolin'Andriamanitra, nefa ianao no tempolin'Andriamanitra. Mipetraka amin'ny vatan'olona izy zany an, dia milaza ny tenany fa hoe izy no tenany ho Andriamanitra. Nefa le mpisandoka nefa zay. Le mpisandoka teneniny io an, fa le tena vrai an, Le mpandà, diniho fa eto ambonin'ny tany Madagascar misy fiangona mandà an'i Jesosy sy Andriamanitra tompoko. Nefa dia mbola betsaka ny fianakavianareo mivavaka amin'izany omenareo io. Hamaroan-draha ny fianakavianao mivavaka amin'ny fiangonana manohitra an'i Jesosy reo. Hein? Ao Témoin de Jéhovah sy ny namany. Feno agny. Episcopo sy ny musulmane feno agny mandà an'i Jesosy tsy ho tompo. Tsy mpamonjy. Nefa ty fiangonana miaraka amin'ny tsaratsara ty mino an'i Jesosy 100% fa Jesosy no Andriamanitra. Sa tsy zany? Dia mbola tsy azonao porofo ve zany za hoe eh kay le tsy mba kay le tsy mpanohitra kay ty. Kay ty kay le vrai. Raha misy ny sandoka misy ny vrai. Raha misy ny vrai tsy maintsy misy ny sandoka. Aoka zany ianao ahay hanavaka ny le vrai sy ny sandoka araka ny teny izay voalazan'ny vavan'ilay mpampianatra no henoy. Hoy ny Tompo hoe, Fantaro amin'ny voany ny hazo, zahao toetra ny fanahy. Aoka mba hahafantatra amin'izay ianao hoe, ka ity kely ilay tsy sandoka. Tohizo an. Ao amin'ny Filazantsaran'i Matio 24. Ho vakiko aminao aby manko ny zavatra ho entin'ny pasitera, ho entin'ny olona hanohitra ahy eo anatrehanao tsy mahay baiboly ireo. Ndrindra fa ianao mahay baiboly io tena verezina io aza ka. Ianao mihitsy miala aminakahy momba an'io. Va, ao vakio. Manomboka Matio 24 24. Fa hisy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana ka haneho famantarana lehibe sy fahagagana, ary raha azo atao na dia ny olom-boafidy aza dia hofitahiny. Hitanao zay? Raha azony atao an! Raha azony atao ozy, eny na dia olom-boafidy aza dia hofitahiny. Raha azony, zay ny dikany. Safay ny olom-boafidy a! Tsy azon'ny mpaminany zany fitahina raovena raovena! Fa matoa zany ianao voafitaky ny mpaminany sandoka dia anisan'ny olona tsy voafidy ianao fo very ianao zay. Tadidio teniko zay. Raha ianao mbola voafitaky ny mpaminany sandoka tsy maintsy voakosoka ny anarana anisan'ny olona ho very ianao tompoko. Raha mpaminany sandoka no iarahanao, very ianao na ho aiza na ho aiza satria ianao mihitsy ilay voalazan'io hoe raha azony atao da na ny olom-boafidy aza dia hofitahana fa tsy azony atao no tena dikany. Zay no tena dikany, tsy azo atao, tsy azo fitahina ny olom-boafidin'Andriamanitra. Ny olom-boahosotra tsy azo fitahina zany. Araka ny teninao dia efa fantany, eh tsy izy io izy. Tamin'i Lomé a, Lomé amin'ny vady a, fianakavianao iny a, fifazana mandoa ao am-panana. Vao niteny teo amin'ny pilipily tatanazy tonga dia fantatra tsy izy io ozy. Hatria nozoniny aby ny mpino tao. Izay tsy nividy katikato anakahy dia voaozona aby ozy. Nareo mivady mihitsy, raha vao nareo tsy mandoa vola dia voaozona ianao. Dia hohanin'alika ny fatinareo mivady ozy. Zany ve aminao dia hainao fa avy amin'Andriamanitra? An? Ahoana fahafantaranao an'izany? Avy amin'i Jesosy zany? Tsy eo ve no ahafatara azy? Eo ihany dia fahafatara azy. Dia tadidio nefa ny tenin'ny ray aman-drenibe boaka Fort Dauphin an! Tonton an! Tonton Fort Dauphin, reto ny mpendany foko avy any Fort Dauphin. Zao ny tenin'i Tonton an! Tena goavana ity tsaratsara toy fatra amin'ny général tao amin'io an! Tsy mbola nangataka vola zany tsaratsara ozy. Ary tsy mba nangataka rakitra zany io ary na mpahafolon-karena tsy nisy amin'ny tsaratsara zany ozy. Io le tena vrai ozy io. Zay no amantarana azy. Hitanao zany? Tsy mbola nampanao ampahafolon-karenareo zany aho. Hoe ataovy ampahafolon-karena, alefaso. Zay tsy manao an'zany de voaozona tokoa. Nefa ny baiboly miteny fa tsy miteny an'zany satria fantako fa tsy ny vola tsy ny harenao no tadiaviko fa ny fonao sy ny fanahinao no tadiaviko ho any amin'ny paradisa. Fa tsy mila an'zany harena be zany aho. Mea tsara tsy mea aho hanao akory aho fa raha menao vao maika faly indrindra eh! Zay le hoe ny kristiana tsy mandà fanomezana fa tsy hanome kosa aza forcena ny olona fa Jesosy tsaratsara no hamoa hiteny azy hibitsika ao anatin'ny fony ao de milamina ho azy de mahazo ho azy ny anao na tsy terenao de milamina ho azy mivoaka ho azy ny am-paosiny rangahy ty a! Fa tsy raha terena fa fanahy masina no manery ny olona tsirairay de mbola misy fanampiny ao. Anaka, io faraparany io dia hiteny amin'izay aho. Vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo ao. Ao amin'ny Epistiliny voalohany soratan'i Jaona, Jaona voalohany toko fahefatra, ny andininy fahatelo dia tohizana ao amin'ny Jaona faharoa. Ary ny fanahy rehetra izay tsy manaiky an'i Jesosy dia tsy mba avy amin'Andriamanitra. Ary izany ny fanahin'ny Antikristy, izay efa renareo fa ho avy, sady efa teo amin'izao tontolo izao sahady izy. Tanao zay tamzany efa taiza izy hoe sa 2010 ny savaniny misy 2010 ve ao tsaratsara tam 2010 ny tonga zay nefa io zavatra io nefa tamzany efa nisy ny atao hoe anti kristy Tamin'izany. Satria tamin'izany zany ny mpaminany sandoka efa tonga, fa tsy hoe any 2010 vao tonga izy. Mazava zay? Izaho tamin'ny 2010 vao nidina ambonin'ny tany ity. Tamin'ny 2010 aho vao nilatsaka teto, nahitsaky ny tany Madagasikara. Tamin'izay aho dia efa niteny hoe, eh, izaho milaza aminareo zalahy, fa izaho ity, izaho no Mesia, Jesosy aho mandehandeha io. Ka izay olona kristiana ka mino an'i Jesosy zany, avia aty manatona fa hiresaka tsika, fa raha vino fa mikasika anakahy anao na nikasihiko tonga dia sambatra ianao. Dinabo gn'atao sasany, aa ho avy any amin'ny rahona lanitra izy ko, kay mipetraha raha tohizo gnanao. Tohizo ao, mbola misy faraparany ao. Farany an, Jaona faharoa, manomboka eo amin'ny fahafito. Fa maro ny mpamitaka efa lasa any amin'izao tontolo izao. Efa aiza ozy e? Efa lasa any amin'izao tontolo izao. Tamin'ny rahoviana iny? Tamin'izany. Sao dia ny 2010 aza no teneniny izao? Fa 2000 taona mahery. Tamin'izany efa lasa izy, efa naneran-tany, izaho aza tonga handrava anazy izao ko. Tonga handrava azy aho, satria efa ela loatra ny namitahan'ny olona teto. Tonga amizay zaho efa be dia be zay ny pasitera sandoka nanatrika anakahy vao niresy ny tanany dia nianjera aby reto aby le mpamitako an! Ambarako anao tsara zany ary na natrehin'ireto zany natrehin'ny ry fano aby zany ta! Nianjera ka ty ta! Ahoana resy ty amin'ny tenao azy? Fitaka rakitra foana ny mahamay anareo rakitra rakitra ampahafolon-karena rakitra tsy mila an'izany aho Jesosy tonga zao ny fon'olona tadiavina hadio ho any am-paradisa Fa tsy ary paosy ary paosy am-piangonanareo fa mbola hidirako aby synagoganareo jiaby io kely sisa dia mitaiza anao. Mikorotaka amin'izay io, korotahiko amin'izay io. Tena tavela. Baraka dakadakako aby sezanareo. Atao tsara moa. Atao trano fery intsony ahy ny trano raiko. Hitanao fa kely tavela. Mbola mandamina anareo fotsiny aho. Raha fa milamina tsara aho ka mino ahy tsara, miditra amin'io amin'izay. Tsy hitanao dia efa any. Tsy hitahitanao aho dia efa any, za milaza aminao. Mbola mijery ny toe-tsainareo zaho. Koa ia zaho aminareo. Jereo tsara misy olona, taiza moa nanaovana CD? Nanao gravage taty. Anosibe. Manao gravage Anosibe le olona mamoaka ny sariko. Iesa aby nareo tany. Elias a. Dia koa raiky. Dia miteny le olo fanaova gravage ao hoe ha toa sariny tsaratsara ty eny ataon'ilay nga fantatrao io fantako satria tsika manao gravage anazy zao a aiza izy eto Madagascar ataon'ny asa ah any andafy izy ozy ha andafy aiza any andafy ozy ny mamanay mipetraka dia ometrano amin'ny mamanay izy zao Tanao sa nandeha be avy eo zany ianao? Hein? Nandeha par terre zany ianao? Nandoa autorisation? Ohatran'izay ny tsy ny fiangonana jiaby ambarako anao tsara zany. Aomako mbany mbany alitara io. Hitanao kely sisa. Any andafy any za mitory nefa zaho eto Madagasikara nefa ny mamany sy ny papany zalahy mpanao gravage Nosy be io no mandehana any ianao zao antanio izy. Any andafy ny tsaratsara dia tena izy vatana mihitsy mitory teny any. Miteny frantsay, miteny anglisy, miteny malagasy. Hainao zany? Efa miteny aminao ry zalahy, nareo anie zalahy sambatra miaraka amin'ny tsaratsara e. Sambatra anie nareo e. Zaho ara maty ery Arivonimamo ka any Amiandravasy no miboaka amin'ny toby any. Fantatrao ry za mitsitra ery Arivonimamo ery ka Amiandravasy no mipoitra. Mba hainao amizany? De tsy mokôpy avao tsika zalahy hatramizao. Mba tokony mba hi-comprendre amizay koa ahy. Hein? Fa koa pasteur, tendragnahary lahy nareo. Fa zaho milaza aminao anie, zaho anie hagnavotry anareo e. Fa nareo koahy sarotry avota koahy ein! Be ady hevitry loatry lahy nareo lahy ein! Ao lay probleme ro Antananarivo ato koahy be discussion koahy nareo manampahaizana loatra kay nanahira koa kay ny fianara laha lasa loatra zalahy marina ein! Ah! Sakana be marina marina faraparany vakinao de vita. Dia ireny tsy manaiky efa tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy. Tanao zay? Misy olona ozy tsy manaiky fa hoe tonga amin'ny nofo Jesosy Kristy. Regny natao hoe anti Kristy. Laha nareo zao manaiky hoe oh zalahy ity Jesosy Kristy tonga amin'ny nofo oui hoy nareo ok to de mahazo lanitra nareo. Fa mitenena anao mandehana mivoraketo nareo mandehana Analakely eo de teneno gn'olo vitanao am lala eny agnaty bus he efa tonga am nofo Jesosy non ozy sa tsy zany? Mandà mihitsy izy de ia zany regny? Ho aia regny raha maty? Firy zany kôty mankany aminy eto Antananarivo? Izy aby manontolo. Ankoatra ny ato reto. Oh, lieutenant colonel koa zany e. Tena marina zany. Tena marina e. Ataonao ahoana hampin'ny olo agny hoe efa tonga amin'ny nofo Jesosy? Tsy mino an'izany izy. Tsy hino an'izany izy zany. Kanao zany. Na i mon-père mandehana agny raha ila hanaiky an'izany izy. Hein? Na i pasteur aza. Miandry fakakana be io fa tena Miandry zavatra goavana. Zavatra goavana. Hamirapiratra. Hamirapiratra avy ery amin'ny rahona-lanitra. Tahaka ny fehiven'ny hena saozy hatagny amin'ny faritra atsinanana ka mipaka any amin'ny faritra. Tsy hainy hoe tahaka an'izay koa anie raha ty. Hein? Ka ho faranantsika izy ao farafarany. Efa voalaza teo hoe izy no mpamitaka sy antikristy. Mitandrema ianareo fandrao mahavery izay namono ny tenany, mba fa mba handraisanareo valim-pitia tanteraka. Izay rehetra mitarika nefa tsy mitoetra ao amin'ny fampianaran'i Kristy dia tsy manana an'Andriamanitra. Izay mitoetra ao amin'ny fampianarany dia izy no manana ny Ray sy ny Zanaka. Raha misy olona mankeo aminareo ka tsy mitondra izao fampianarana izao, aza mampiantrano azy na miarahaba azy akory, fa izay izay miarahaba azy dia miombona amin'ny ratsy ataony. Amen. Mpanao izay, satria tsy mitoetra ao amin'i Kristy fa manohitra foana ny asany, mpanohitra foana, mpanohitra foana, atoko mpanohitra. Discussion foana ny asany. Raha ianao siky miatrano amin'ny olona be discussion regny, na regny olona be dis Be disque reny miantrano aminao ka mandresy lahatra anao dia resy ianao. Fa mitandrema nareo ozy. Nambarany teo izy. Eto anao zao mandray fampianarana tsara dia tonga le be le be discussion a mankao aminao a hein hiady hevitra aminao a. Henoko anie any amin'ny tragnon'ny namantsika Ramanosa ambadiky ny bongo any. Any Nanisana any dia misy atokon'olona hono manafoka ny tranon'ny namantsika, manafoka ao dia minday baiboly dia mandresy lahatra azy, mampiala azy amin'ny tsaratsara. Hitanao zany? Io aza colonel be ty mbola sakinao nidira tao hono. Hitanao zany? Hitanao? Ho avy amin'ry mpanjaka Beria koa hono reo zao. Andeha hitsofoka amin'ny mpanjaka Beria koa. Raha sitrapon'ny tompony dia mety ho avy eo izay. Hitanao zay? Matoky tsara, mevia ozy. Zao matoky fa mevia, ifankazahoantsika. Fa raha anao tsy mahay raha tratra an'izany dia hozy ianao hoe maty manamafy vao tonga hoy zareo. Mety ho lasa angamba ny vadiko sa ny zanako fa i mamako lasa an'izany fa iaho mihitsy arako. Oh zalahy. Efa misy olona mahasaky manao mi-sacrifice amin'ny masonao le tonga eto. Efa mahasaky mamono ny tenany. Hoe izaho no izy zalahy. Ha? Dia ino koa mbo ilanao ny vaniny aty arika io? Misy ohabolana ntaolo hoe mitady toko asaina vady. Zao aby manko sasany hoe aa ka izy anie mampa mampahantra hono miaraka amin'ny tsaratsara. Mampijaly miaraka amin'ny tsaratsara. Dia ho azavaiko aminao ary ilay diniky nahenon-dahy tao fa hirava a. Hirava zahay tao a. Fa namaha eky izy teo igny a. Zao ny teninay tao. Tao agnabo be tao, tambony tao. Le nahazo be grade aby io. Hoy tsika teo hoe kintana, généraly aby. Le nahazo tao, généraly aby. De zao raha mahagaga. Izaho nefa mbola nieritreritsy ny vatako hoe olona aho. Tonga tany amin-jareo. Nefa rehefa napetraky an'i Jesoa tamin'ny place-ny teo aho, lasa tonga dia Andriamanitra vetivety eo koa. Lasa beau gosse be de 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 hoy aho, oay ity marina fa ahoana ity? Miala tsiny marina fa tena mampitehina indray ny va- iaho ihany mampite tehina ny tenako, tainelako ny tenako, hozanao. Ka izaho ty ke ohatran'ity, ay! Adino le alahelo taty. Hadino ahy ny alahelo taty. Hadino. Rava le navesatra taty. Ay ay. Tena ay ay. Satria misy écran géant amin'ny sisin'ny trano iny. Raha zao no hitandreo ambany any zao bogosy de. Mitsipatsipaka daholo. Lasa Jesosy. Tena marina. Hoy zalahy hoe, Miala any le hira manao hoe lasan'ny vazaha ny vadiko ah, tsy lasan'ny vazaha. Lasan'i Jesosy ny vadiko e. Te, ry zareo miresaka amiko, zaho mijery le hatsarako avao. Ah. Da nataony, mba henoy moa raha be ny resakinay. Nanao, tsy miteny gasy io ah, navadika amin'ny fiteninay amin'izay ary le raha. Teny lanitra amin'izay. Ha! Miberiberika amin'izay hezy asa ka le mba significa ny taona azy ty hotol brikatsos etsy asina kiraina njany mba asiany vato ha just etik enos las na tsy tsany kiratsina mai pera tsy terlos kandokina ko las mai pera lo traya andrasa fa andrasa fa mbola tafa eo amin'ny tafa amin'ny fahatsarako toy izy ireo enesy na kina harany tsarony ianao ny ozy mbola handray ny fahatsaranao fa ataovy ny asa asa hoa asa Non, ataonao tsy maintsy averina ianao fa ianao ny famonjena farany. Resaka ny tao. De zao ozy ny problème-nareo ao. Nahatonga an'ireny niala sasany niala taloha aby reny fa hoe mampahatra miaraka amin'ny tsaratsara de zao. Nareo hoe tsy misotro ary tsy mino ny anaran'ny tsaratsara. Tena inoa ozy a, de sotroa de hiaino. Hainao hoe miaina? Hiaino, tena hiaino mihitsiny. Ataovy ohatran'ny hoe nareo aty amin'ny ville manko raha minono rano de manao hoe misotro. Tsy zay? Misotro rano. Fa izahay côté province lavilahy tsy misotro ny aminay fa mino. Jereo ny baiboly, misotro angaha ny eo? Minoa ahy hoy Jesoa. Ary mba minoa koa ny Raiko izay naniraka ahy. Raha nareo hoe mino, tena ohatran'ny mino rano io, mino an'io agnarany tsaratsara io, tonga dia milliardaire aby nareo izy. Eo no eo, dia mahavita miracle io anara io hoy izaho milaza aminao. Mahavita miracle amin'ny fiainanao io anarako io izy. Zay mihitsy saika ijoroan'i ry ramatoa ry, izay saika itsanganan'io fa io io ramatoa io. Hitsangana io amin'ny lahady hagnetena an'izao miracle nataony tamin'ny anaran'i Jesosy zany, tamin'ny anarany tsaratsara zany. Grave kay le anara ozy fa zaho mbola nisalahy ahady zay. Nitelina cure-dent zanaky ny ramatoa io. Vao hisikotra i nify tonga da nitsetsiky iny da lasa any le cure-dent. Mbola mihevitra velona ve anao amizay? Mamaty iny tonga da lalan'ny rivotra ao de vaky lalan'ny rivotra any de vaky ny fonao de maty ianao. Vao hisikotra ny fotsiny vao mitondra any le kenda. Maty ny zanako re. Tsaratsara. Toloniko aminao fa tsy miala aminao. Vonjeo aho dada. Tonga dia nipotehiny tsaratsara tao le kenda dia nanjary rivotra. Nanjavona le kenda. Fa mbola hilazana azy izy avy ny fotoana. Ny tontolo moto io zalahy atao hiaina io, io ambaravara io. Moto mandeha mafy be de izy mitsangana eto ohatr'izao, nandeha mafy ny moto de tsy nitsary frein tonga de pa! Pa teto tonga de vaky ny vatan'ny zalahy de ny vatany raiky nisilaka nakary de ny vatany raiky nisilaka ary de le moto namata niditra eo de any de tonga any le moto aiza le olona teo? Tsy hita ny many satria natao tamin'ny anarany tsara tsara. Ambarako anao tsara an! Hoy izy ny baiboly hoe tsy misy anarana mahavoaka devoly maharoaka demonia ety ambonin'ny tany afa tsy ny anarany Jesosy Kristy irery an! Zay gnato an! Ato zay, avy any Nazareta io an! Fa lazaiko aminao tompoko fa raha tsy hanono ny anaran'i Jesoa avy any Nazareta ka ataovy eo le devoly fa hametraho tanana amin'ny anarany tsaratsara fa mivoaka io. Misy ramatoa angamba ato vahiny zay. Aiza moa izy teo le nentin-dramatoa ry? Iry ve nitondra azy? Fa lasa nody moa le ramatoa anakiray le le vahiny tao nentiny Niaina, nentiny Niaina. Aiza iny vehivavy iny moa tamin'ny maraina iny? Io mitsangana io. Atao ambony tananao azafady hoe io. Io. I ao mipetraka anao. Ho anao ny fanjakana. Jereo tsara a. Tantara zavatra kely aminao an. Ramatoa io a. Be dia be ny fahanana tsy mana manahirana azy. Ny tokantrano rorodana aby ravan'ny devoly dia miseho vatana devoly io. Ohatra hoe sanatriam-bava manambady azy zany. Misy fanahy manambady io ramatoa io. Dia tojo ny niaina tany dia nifanesy lahy tany dia resy lahatra andao any amin'ny tsaratsara fa tsaratsara foana ny mahafaky an'izany na iza na iza. Nefa mpivavaka io ramatoa io an. Ambarako tsara fa mpanao délivrance eto avy milaza amin'ny télé eo aby na mama tsisy nahafaky azy. Nandeso tao. Tonga tao vao maraina io a, tonga teo doy aho hoe zao aloha a, henoy tsara no amoahako ny devolinao a, fa tsy henonao a, fa tsy havoako ny vavako zao Jesosy mba mba henonao fa ho ataoko amin'ny agnarako laha tsy mivoaka tapaho ny tanako ao any. Vao nampela amin'ny agnaran'ny tsara tsara tonga da pa! Nenjerana ka! Voaka ny devoly tonga dia miala io izy fantany io fa sitrana izy io. Tsy misy Jesosy io an! Satria anatiny dia izao, nareo zany an, atsika aty ambony tany an, mbola le, le zavatra voasoratra ato ihany no tazomin'ny sasany, aza mivoana amin'ny baiboly. Zay foana, aza mivoana. Nefa Jesosy mihitsy niteny hoe misy zavatra mivoana. Zay tsy voasoratra, vakio vetivety aloha zay. Mbola misy zavatra zay tsy voasoratra ao amin'ny Baiboly, dia ny fiasan'ny inona? Fiasan'ny Fanahy Masina, tsy maintsy hiasa. Dia iza nitondra azy? Tsara, tsara! Oh, zalahy! Raha teto angamba vadin'i Lin an! Miaramila Lin zay an! Mpino tsikady zay an! Ilay ramatoa avy any Ambatondrazaka. Tsy ao angamba izy? Lasa? Ambarako anao tsara an. Aleo angamba esoriko amin'ity micro ity ilay teniko an. Sao dia mandaha hanafintohina ny sasany an. Raha misy mihaino ambadiky ny tamboho an, mandala amin'iza? Esoriko kelikely an. Valo tao aho ozy ny nivavaka, folo tao mahery aho nivavaka ozy. Nahita tamin'ny télé, ah délivrance henjana. Ya misy devoly be misy tromba ozy. Zahay mivady, zahay amilay. Ny avy tao ada valo tao ny délivrena da mba ampandoavina fotsiny wa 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 da tsisy jusque zao valo tao ny délivrena ozy tsy afaka de nisy niteny hoe ndao any amin'ny tsaratsara vao niraiky nandesy tamiko tao firy tao ramatoa valo tao de misy biby ianao da misy ao aroa ho hitanao zany androany zivao aho ary tapaho ny tanako la valo tao no angalako ny devolinao Miala! Ah! Ndray mbola Ao, dia koa mare mbola misy tsisy tsony. Ndray mandeha fotsiny. Zany natao hoe Kristy vrai. Fa zany fotsiny tsy mivoaka amin'ny télé ka mirehareha manao télé za mpanao délivrance enjana. Andao mifampicontre moa. Hein? Le hifanao défi, ataovao ataovao a Mahamasina ao. Le mpanao délivrance milaza henjana be reo, mifampitaha aminakahy. Amin'ny tenintsika azy, ataovy dim 1500 anakahy ny devoly, da nareo ataovy dimy fotsiny. Izay mahafaka aloha. Ataovy 1500 ny devoly magnatrika anakahy, olo misy lomba magnatrika anakahy 1500. Da nareo ataovy dimy fotsiny. Asio caméra amizay ao. Hagnatetsika azy. Antsika zany rehefa tonga le izy e. Ataonao izao tompon'ny fahefana zao ma moramora aminao? Matoa olo efa nampitsango ny maty 27 zany misy dikany zany zalahy a! Misy code za ambadiky ny zany misy code mbola tsy fantany malagasy any ny code n'izany ha! Mahagaga mihitsy ty fahaizan'ny malagasy ty tsy hay hoe mahay sa tsy mahay. Vakio ny tenin'Andriamanitra io. Filazantsaran'i Jaona. Jaona toko faha-21 dia ny andininy farany indrindra. Ary nisy zavatra maro hafa koa izay nataon'i Jesosy. Nisy inona hoe? Zavatra maro hafa. Hain'i iza zay? Ia mahay an'izay? Ah, inona aby raha maro nataon'io? Ia mahay? Ry mon père? Sa ry papa ray masina mahay an'izay? Inona raha maro hafa io? Laha ambarako eto androany gaga anao. Ary zivao alahy tsy haiko zany. Ty zaho ihany no tompony. Misy raha maro hafa koa ozy zay nataon'i Jesosy fa tsy ambarako anao. Fa de mitsipaka eo anao. Tohizo. Henoy tsara ny teniny eh. Ka. raha voasoratra tsirairay avokoa ireny, izany rehetra izany, ataoko fa izao tontolo izao aza dia tsy omby ny boky voasoratra. Hainao izay? Hainao izay? Izao tontolo izao a, tsy mba Madagasikara, izao tontolo izao tsy omby azy raha nambarako anao aby ny raha nataon'i Jesosy tompoko ô. Fa izay mba sombintsombiny kely ihany ambarako anao io. Hoy Paoly Apostoly voalazan'ny Baiboly hoe sombintsombiny ihany ozy no fantanay izay nambaran'i Jesoa, sombintsombiny ihany. Sombintsombiny haintsika ao. Zay sasany mahay baiboly da miziriziry amin'ny heviny ery ka zao ne volazan'i Matio 24 e! Ka zao ne volazan'i Tesaloniana deux douze e! Zao ne volazan'ny baiboly baiboly zao ne volazan'ny baiboly e! Douze ny sasany aza mivaona amin'ilay voasoratra. Za milaza aminao, zaho anie tsy mivaona fa Manambara ny zavatra ho avy e. Hein? Manambara ny tsy voasoratra aho fa zaho tsy mivoana. Na manambara ilay tsy nivitan'i Jesosy. Zay mahavy ny tenin'i Jesosy hoe hahavita lehibe lavitra noho izaho aza izy. Zao ange nahavita lehibe lavitra zao e. Jereo tsara a. Jesosy tety a tsy nilaza hoe gn'olo agny amin'ny helo anie mbola ho afaka. Tadidio ny teniko zay. Fa ianareo zay manao an'izao, zay manao an'izao, zay manao an'izao dia voapanga dia ho very any amin'ny helo maharitra. Zay ny teniny tety. Zay. Fa zay milaza manao hoe ty ahy hoy Jesoa, aoka anareo hitandrina ny didiko, zay nandidiako anareo dia eto aby gn'olo ary. Ka raha vao diso amin'ny zavatra iray aloha nareo oza diso amin'izy nefa firy nefa ny fahadisoanao amandrapahafatinao voaisanao firy diso amin'ny zavatra firy loha anao tenenina akaikinao oh pasteur betabe wa nefa Jesoa miteny hoe amin'ny baiboly teo Raha vao diso amin'ny zavatra iray loha dia diso amin'izy rehetra satria very aby zany tsika satria diso amin'ny zavatra 30 loha anao eo hozy ny baiboly hoe enina adiny fijerin'ny masonay aza dia fahotana avokoa ny famindran'ny tongotray fahotana avokoa ny fitafinay io lamba itafinao zany dia fahotana aby no ankoatran'ize Tsy manara-penitra. Sa tsy zany e? Mba vakio moa ny Deuteronomia 22 5 vetivety. Mba ahafantaranao ohatra fotsiny zay a! Mbola le zay a! An? Raha mbola misy ray koa ampamakiko anao. Hoy ianao hoe tsy matelin-kanina intsony aho Jesoa ô. Ody aho marina ka. Tsy avotra intsony aho. Fa zay no ampamakiko aloha. Zay. Zay eky aloha ampamakiko vetivety fotsiny dia ajanoko amizay zay dia hiteny amizay tsika fa hidera ny Tompo tsika bakeo fa faly loatra tsika fa baka avy any an-danitra ny Tompontsika. Eny ary, vakeo amin'ny anaran'ny Tompo an. Aoka ny vehivavy tsy hitafy ny fitafian-dehilahy. Ary aoka ny lehilahy tsy hitafy ny fitafiam-behivavy, fa veta, fa fahavetavetana eo imason'i Jehovah Andriamanitrao izay rehetra manao izany. Akory izany? Aoka n'inona hoe? Fa inona hoe? Ha! Ha! Korasy! Nefa aza matahotra, fa zao ambarako anao. Ilay mpamaha olana no tonga aty. Fitafy ve no hahavery anao eo anatrehako? Sanatria. Raha za miteny tsy very ianao dia tsy very ianao zany. Tadidio fa izao teny avoakako izao, raha nisy fariseo sy ny mpanora-dalàna tao ambadika ao maheno an'izao, hoy iza izany lehilahy amin'ny tempoly ao izany? Lehilahy nota ao izany? Mandika ny tenin'i Jesoa izany? Za milaza aminao, za tsy mandika ny tenin'i Jesoa fa manambara an'ilay tsy voa soratra. Izaho zany manatanteraka ny izay tsy voasoratra. Ha izay ny hoe ahavita lehibe lavitra noho izaho. Aiza ny ahitanao fijoro vavolombelona kristiana teto ambonin'ny tany na teto Madagasikara? Tsy nisy kristiana nijoro vavolombelona manao hoe olo efa very any amin'ny helo Mbola miseho amin'ny fianakaviany velona ka milaza manao hoe, Avotra izahay. Noho ny anarany tsaratsara fa afaka tany amin'ny helo ahay izao. Ha! Mba naheno firy vavolombelo tahaka an'izay ve ianao? Hatramin'izay? Ary firy amintsika ato nefa efa nijoro an'izay? Atsangano ny tanana. Izay nahatsapa hoe nisy havana very nefa avotra. Atsangano ny tananareo. Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy, folo, iray, roa, telo. 13! Ireo ireo mpandainga aby ve nareo ireo e? Mpandainga daholo. Hein? Ataonao tsy mahagaga zany? Havany fa maty ela. Firy izy teo regny hoe? Nao zalahy a! Sa ve azonao songana ny ny amin'ny elo? Azo vazivazina? Ha! Nagnino zany reo olo reo afaka? Ary ny an'ny sasany e, ny ramatoa ty, inona moa gn'anazy hoy dadabeny. Dadabeny maty tamin'ny firy? Ta maty tamin'ny 2003. Dadabeny maty tamin'ny 2003 koa. Za tamin'izany motaya. Mbola nanao kalibaka tra. Mbo tagnala agny. Mbo mbo nifampitolo amin'ny rahiny tagny. Soufflé am-bava. Calibre 12 mipoapoaky. Fa maty tagny olo. Tsy haiko olo zany, tsy fantako zany. Tonga aty mivavaka amiko ty vehivavy ity, aty izy vao miteny hoe mamy e, izahay le nataony afaky niala tany amin'ny helo, tany amin'ny fijalia, navotany tsaratsara, ah! Ahoana nahaizany gn'agnarako? Gn'agnarako tamin'izany mbo nifonosiny rangahy taoy, tambony tagny, nefa fa hay fa i agny ka, satria agny raha ao. Dia tadidio fa misy témoignage ndramatoa raiky ry vavy ry hoy hoe hoy izy hoe ny ao andanitra ao ozy a mihoby an'izao agnara zao daholo. Hitanao? Ny anjely ao andanitra zany io agnara io aby ro andokalian'ny lohalika rehetra. Dia ty rangahy ty koa hay, ty rangahy final ngeza be ty. I le beau gosse lahy be le le karany be ty. Io ro miteny hoe Maty tamin'ny firy koa moa ianareo iny? Maty tamin'ny 2012. Vao nanomboka niasa aho tamin'izao. Ary olo zao tsy haiko. Inonareo moa olo? Papa niteraka azy. Ha! Naoko ahy. Papany ve dia anaovany kisangisangy aminao? Hein? Any papany io miteny anao lay hoe volagno lay tsaratsara teneno fa ianao mivavaka aminy ao baba. Mba hanafaka anakahy aty amin'ny helo lay fa Gn'olo ao anie fa betsaky mahazo groasy, mahazo grosse, grasse moa? Ea, betsaky mahazo grasse nao alany tsaratsara, ka vonjeo alefa raha vao miteny amin'ny tsaratsara anao afaky zahay agny. Zao ve zareo da tsy mba faly ve nareo komity miaraka amiko amizany zany hein? Ny tokony ho izy zany an, tokony miteny ny anarako aby nareo de teneninareo fotsiny agnaran'ny havanareo agny. De miala tany daholo! Ary de miala Ka tsy mba misy fifaliana ve nareo amizany? Hein? Ka tsy mba faly ve nareo amizany? De hoy aho hoe laha tononiko aby angamba manahira ve? Mahagaga an'izao zalahy, mahagaga an'izao. Nandramatoa raiky ry da nitapy ray taminy, anadahiny, zokiny, maty. Da niteny taminy, afaky aho re ozy fa navotany tsaratsara. Ramatoa amin'ny sisiny ry fa akaikin'ny varavana ry. Mahagaga an'izany zalahy. Izao ve zalahy de de tsy mahafaly antsika ve zany? Hein? Da tsy mba avotro ve anao amizao? Ça fait zany ianareo reo zany laha maty de miomàna fa am paradisa daholo. Aza mieritreritra ho very tsony. Aza atao anatin'ny sainao tsony hoe ho very ah. Non e. Rehefa nahalala ny anarany tsara, tsara tonga de am paradisa. Alléluia. De zao ny hafatry zalahy dimy lahy enin-dahy reo hein. Gn'antony nangalanay anao le hoy hampahery anao zahay fa ka aza malahelo anao ozy am fomba fataon'olombelo ao fa fomban'olombelo io baba hoy fa ambarako anao tsara hozy nisy mpanompon'Andriamanitra tagny de nikolay da vaky vava da tora da nody fotsiny Isaia mpaminany ny anarany vakio ange ny teniny e. Iza ny olo mba nihaino ny hafatra izay nampitondranao ahy? Tsy nisy nihaino Isaia da nody fotsiny, nody an-danitra tsisy nandray. Tadidio nefa, Isaia rery ihany ny mpaminany nahafantatra hoe tsy ho avy eny amin'ny rahon-danitra ilay Mesia. Nandà, nandà Isaia. Nefa Jeremia mpaminany lehibe no papa nangeza be, tsy nahafantatra hoe tsy izy fa izay voasoratra ihany no tokony Jeremia no izy. Tsy maintsy eny amin'ny rahon'ny lanitra ny Zanak'olona. Tandremo Isaia fa hanenina anareo izy ka hitsabo mpanompoinareo. Raha izany no handrandrainareo, fa izaho miteny aminao, fa izaho niteny an'i Jehovah manokana fa ho atera-behivavy ilay Mesia. Ho any an-tranon'omby ilay Mesia. Any am-balan'omby ilay Mesia hipoitra. Dia natao nanaovana filazan-draharaha naneran-tany Isaia mpaminany. Nilazaina aby ny mpino rehetra, ny zanak'Israely nilazaina fa hoe, Tandremo nareo, tsy hino ny zavatra izay lazain'i Isaia mpaminany fa mpandainga io mpaminany sandoka Isaia. Mpamitaka Isaia. Ny Baiboly efa miteny hoe tsy maintsy ho avy eny amin'ny rahon'lanitra ny zanak'olona. Nefa Isaia miteny hoe tsy ho avy eny fa hatera behivavy ho any an-tranon'omby izy. Dozin'ny Jiosy hoe non, tsy misy izay madio ka hateraky ny maloto. Zay nataon'ny Jiosy satria Jesosy madio, Andriamanitra, ka tsy hivoaka amin'ny fivaviany zany. Ambarako ilay vérité zay a. Satria noheverin'ny Jiosy fa maloto ny fivavia. Maloto ny inona hoe? Satria inona mivoaka ao? Loharano tsy ritra hoe mivoaka ao. Misy loharano tsy ritra ao. Dia lazain'ny Jiosy fa hoe maloto hono io ka tsy hivoaka ao ny lohan'ilay mpanjaka. Mandainga ianao. Dia Isaia, Non, tsy maloto koa e! Loharano tsy ritra io. Misy menaka masina. Misy menaka masina ao dia huile masina. Lohan'iza no tsy nivoaka tao? Hein? Lohan'iza? No maina anao ny loha no mba taya, no mba mikiky kely any. La vérité zao an, satria manko raha tsy azavaiko soa le raha tsy hainao, sao dia hiteny koa pasitera miteny hafahafa io an, non, zaho anie tsy pasitera an, zaho milaza aminao tsara, lazaiko aminao ny vérité gaga ianao, za anie tsy pasitera, noho ny andro teolojiana anie ny pasitera zalahy an, reto be diplôme be tony ny pasitera reo fa za tsy pasitera, zaho anie olo olon'ny lanitra. Ambassadeur ny lanitra aho nidina eo tompon'ilay signature mitondra an'ilay bokin'ny fiainana ka izay lazaiko ao Andriamanitra no manao izay tiany atao ka milaza aminao aho fa zaho no namboatra ny zanako sy ny asan'ny tanako ozy tanan'iza no namboatra ny voan'i Jesosy io tanany ihany io eh ka raha namboarin'ny tanany ve tsy ho ambarany Oh, ino koa resaky? Anao aza manao sintany asianao rano izy tonao rano. Sady zany, sintany a, a, tsy anao ve tsy mahay siny nareo? Asiana inona re? De atao inona? Hitanao zany? Alalino zay vetivety. Ha! Eo zany nampifanohitra ny Jiosy sy ny Isaia mpaminany sy ny namany. Kay le raha kay tsy nivoaka tamin'ny rahon'ny lanitra fa natera-behivavy. Izy koa ty. Ha! Miomàna antsika fa ha, efa tonga ny andron'ny Tompo, efa tonga ny andron'ny Tompo, efa tonga, izao aby ny santionany, efa fana, fa, fanambarana ery, efa misy fombara, efa misy fambara, ho avy ny Tompo, amin'ny rahon'ny lanitra. Any aby ny valamoran'olona aby akanandro. Ampianain'ny pasitera makany aby sy ny mopera, zay. Banjino tsara ny lanitra fa ny Tompo ho avy, poitra izy, poitra izy. Hary tamin'ny dadabe ny dadabe. Ry bebe ny bebe fa kristiana aby dia efa tany aby ny valaorany ianao. Mandrak'ity androany ho rera-poana fa zaho milaza aminao fa Andriamanitra mahay tonga nofo baba. Andriamanitra mahay tonga nofo zalahy. Mieritrereta zalahy fa efa tonga ilay mpamonjy anao. Mifalia anao. Manaova hoe avotra zaho sy anao hoe. Avotra ianao koa e. Misy hiran'i Riza manao hoe afaka aho. Afaka aho e. Afaka ny gadra koa. Le mpagnafaka gadra lehibe koa tonga aty. Ianao mbola milaza gadra avao jusqu'izao hein? Mbola ambanin'ny lalàna, fehezin'ny lalàna raha manisy ambadiky ny bongo jusqu'izao. Miandry ny Fanahy Masina kasika aza. Oh Fanahy ô kasio aho. Hatramin'ity androany mbo tsy voakasika avao. Lasa mandeha amin'ny dimy maraina mitady indray hikasika aia. Mody bakao da ranomaso be migoagoaga tsisy rano gasy tao. Nareo ny efa voakasika. Ary le Fanahy Masina mihitsy no tonga nofo nikasika anareo. De zao ary a, zay ny ilaza ny vaovaon'ireo zalahy namako ireo fa hody zaho zay hidina avy any an-danitra de zao. Miomàna hozy nareo fa efa efa tonga any aminareo ny fanjakan'Andriamanitra. Handray azy amin'izay tsika kelikely sisa. Fa nareo fotsiny hozy no mbo mila mahay Miara miasa am tsaratsara amizay ka de ho eto zay ambarao ny olo de aza matory tsony fa anareo mbola matory fa zahay andanitra ato efa nangoroneta fa hihidina hametraky ny voninahitr' Andriamanitra eo ambonin'ny tany efa mihidina gn'anjely zao fa tonga kiraikiraikiraikiraikiraiky midina aty hagnambara mole fa tsy hiteny nareo ozy da na de ny bozaka ny ahitra hampanambarako aby Gaga aho nandry volombe ramatoa io hoe ny bozaka hono ka niteny ah! Fa nga ramatoa io na nanambarako an'izany? Ndre ny tany nitokanako aza tsy haiko fa nahoana izy manana ny bozaka de ny bozaka zany ry teny gn'akata miteny ary vary tapay olona mijinja vary regny de teny le vary jinjana hoe eh aza jinjainao fa tsaratsara anie no tonga Laza aminareo, lafa tsy hiteny nareo zany de zay zany zavatra hisy ato ato. Lafa tsy hilaza ny anarako nareo da mipetraha zalahy. Mipetraha. Fa ireo akata reo no hilaza amizay. Gn'aomby hilaza aby, ny biby, gn'akoho hilaza aby. Tamin'ny ray mandeha nanasa maso zaho. Hilaza raha aminao aho tambanivohitra agny, nitory teny tambanivolo aho. Zaho manasa maso maraina. Zaho manasa maso eo de Tonga aby ny vorona isan-karazany nanidina bakany tonga aminakahy eo dia nisotro ny rano nanasako ny masony aby. Nefa misy rano akaiky eo an, tokony hisotroiny an, dia io rano nanasako maso, nanasako loha nosotroiny zareo. Dia sasany nafela tamin'ny tomboko dia nosotroiny aby teo ambonin'ny tongotrako. Dokotra, kanakana, akoho isan-karazany ny avy teo dia gaga aho fa ino to ataony ty ataon'ity vorona tony zalahy a? Dia niteny amiko ny rainy, io izy rehefa ny olombelona izy tsy mahay tsy hahay hekohoko aminao dia ny vorona no ampikofoko aminao. Goavana zany a! Zay nge zany le manao hoe lohalika rehetra andohalika aminy ka ny lela rehetra mihoby azy ka hidera azy. Na ny vorona alefa mahay midera aby. Dia hoy aho hoe, mbola manan-tsaina ve zany ny vorona toy izay ny olona sa ahoana ny dikan'izany? An? Ie. Nandeha koa aho tamin'indray mandeha. Zaho mandeha dia amin'ny lalana iny, dia raha mahagaga an'izany. Nisitrika iny izay vin'akondro dia nisitrika maneliko aty. Akondro an! Ty koa le manino amin'ity ty raha ty an! Dia nandeha aho dia nara regny hazo amin'ny lala igny, niondrika aby le hazo nagnaraka anakahy. Nanao an'izao aby aloha ny hazo regny. Nanao ino aby ty ataon'ity hazo ty oa? Za mandeha mitory tena ambanivolo agny io. Niondrika aby ny hazo igny nagnaraka anakahy bakao. Ah. Andriamanitra tokoa re. Gaga fa ino aby toa. Ka kay zany le raha, kay fa le herin'Andriamanitra lehibe kay hain'le hazo. Ndray ny hazo mahay aby. Nandeha ta Sainte Marie aho, nipita teny, toy izy n'olona. Hey, raha fa mipita amin'ny rano aho, aza mivavaka. De aza manonona anaran'i Jesosy a, tandremo a, aza manonona. Nareo tony manko izy fotsifotsy aby ny lambanareo ka sao de mivavaka tony, mpivavaka ao zahay, miaraka amin'ny tsaratsara. Aiza tsara ao izao anatin'ny kanoto. Nefa izy mitsapa aminakay ao izy ao. Za aminy a amin'ny sisin'ny vedette aty. Dia ny namako ambany matahotra ilay onja be le manao tataka dia mijery soa. Dia tandremo ramose a, ianao tony ohatran'ny mpivavaka zay le olona fotsifotsy lava dia aza mivavaka fa eto ny namono an'i ministre Nadine a. Misy biby be eto a. Ah, zay hono mivavaka miaraka amin'ny tsaratsara. Aiza izy? Hay tsaratsara? Ao anaty kanoto ao izy rangaha hoa. Fa ahoana? Tsy azo ivavahana ty. Zao ah, hivavaka. Non, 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 hivavaka aho ah. Hampitsahatra ny onja io. De tsy azo anasa-maso iny, tsy azo androana. Zao aho eh. Manomboka androany ramose a, ambarako anao a, fa ho tapahako le zavatra biby mamono eto amin'ity rano soa rano vongo ty zao, tsisy intsony manomboka androany ty, fa za milaza aminao fa ny tompon'ny rano ty tonga aty, de onja be io a, hitsahatra io a, zao de zao, de angalako, nalako ny rano de komokomoko ny ovy nabosako tagnatin'ny rano, bohana ny rano, matsika ny rano ka ty rano, miala ny devoly a, mitsahatra ny onja, zaho le tsaratsara hoa. Avy any an-danitra, mitsahatra ny onja. Ah! Mivanàka ny rangahy dia mitsahatra ny onja, tsy hisy intsony jusqu'à Sainte Marie zany. Gaga le rangahy, olo mahagaga le tsaratsara ka zay mihitsy ny agnarako. Tsy hainareo fa zaho olo mahagaga. Nagnarako baka afara ny mpianatra, nisy an'i Riaina angamba sa nisy aby tamin'ny Riaina, ry Stelin, ry mama ino le baka ry Adego, nagnaraka tafara koa ry Tarsila. Ha! Nomba ary ambony. Tratra ny onja tao, naletiky ny onja tao. Maty ny mpianatry ny tsaratsara, dobo hoe, azon'ny vongo hoe, dobo hoe. Za nefa lasa ampitagna agny Sainte Marie. Toy izao hoe, tonga amin'ny agny tratra, ao hono fa nilentika agnaty rano naletiky ny onja, onja be moa zany de nanjavona aby ny ranomasina tratry ny onja tao. Wah! Wah! Onja, dobo. Hoy izao hoe, lasa fa zao fotsiny ho lazaiko aminao, ho bekoiko io onja io. Alefako any ta. Zaho anie eny eny Sainte Marie zahay Ramadan fa lasa aloha. Namonjy tendrombohitra avo be aho. Dia nataoko ohatr'izao ny tanako. Mitsahara ny rivotra sy ny ranomasina. Amen. Tonga da ta, tonga da calme vetivety. Nefa efa nilentika aby ny entana, lo aby ny boky, very aby ny vola, very ny sakafo, fotsim-bary, lo aby. Fa saiky fa hiditra mitsahara fa tsy milentikinao ny mpianatro koa raha mbola velona tsaratsara. Ny accident ny mpianatro tagny ry tagny tagny Vohipeno eh. Ma, me Manakara andeha hiditra Vohipeno eh. What! Tonga da nanidina ny quatre quatre nandesin'i Emile quatre quatre W tonga da tonga anatin'ny lavaka hantsana be da pa pa nivadibadika impiry potika tonga da nikarepoka ny quatre maty ao aby izy folo folo ny mpianatro tao tamin'izany maty daholo maty ny mpianatro tao hoe maty ao accident alaina ny gendarme alaina aby ny gendarme nanao constat ha hamoaka ny razana Ndraso aloha aza mbola kitihina ny razana a! Aza mbola kitihina ny razana hoa a! Razana eh, razana ka ay, aza mbola kitihina ary ny razana hoa a! Fa io, ho hitanao koa ny razana a! Anatrika eto samby razana androany a! De hatraiza an-dàlana be dia be? Hoy zaho hoe, Amin'ny anaran'ny Raiko, sokafo ary ny tomobily. Tsaratsara, sintomy aby ny razana hoa. Sintomina tao ny razana, tsisy naratra na dia iray, tsisy maty na dia iray. Tomobile maty, vy potipotika. Tsisy naratra ny olona, tsy nisy maty ny olona, tsy nisy tsy nisy folaka, tsy nisy lasa razana na dia iray aza. Toy ilay gendarme tao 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 Vohipeno, olo mahagaga reto, olona avy aiza itony? Avy any an-danitra io ah! Fa mody maka endrik'olombelo fotsiny. Nareo reo manko zany tena zavatra olana kely aminareo de zao, mbola tsy hainareo fa hoe nareo io nefa navadiko anjely aby nareo io. Fa tsy hainareo ze raha zay. Raha vao miala ny trano ty enao de fa adino tokoa ndesinao mivoaka any zao bakeo. Jereo soa ma, teneno ny akaikinao, ianao, ianao no ezao. Vao miala ny trano ty enao de fa adino tokoa ndesinao mivoaka bakeo. Ianao zao be ady hevitra zao e. Kanefa aza voatsindrona hoe a. Ka aza voatsindrona fa misy koa manko ny tady voatsindrona iny da tezitra. Tsy tonga any tsony aho, za foana ty feno tady. Tena marina, tsy hiverina any tsony aho amin'ny lahady a. Tsy hiverina any koa amin'ny heriny. Ya, tsy hiverina any koa amin'ny heriny. Ah, sangy le izao. Fomba ny hampiava misangy zalahy. Raha tsy misangy aminareo ny ahy tsy namanareo. Fa matoa raha mbola misangy aminareo dia mbola raiso aloha raha mbola mety misangy. Hararaoty marina mafy fa raha izay baiko bakao zay anie na avy dia na avy dia nampariko ndra zaho anie tsy nahazo nankasitana tsony. Za milaza aminao. Tsy nahazo nankasitana tsony aho. Fa zany hoe zaho zany mi-sacrifice mafy. Mifona amin'ny Raiko mba hifandraisako aminareo, mba hanagnako anareo ary mba hanagnanareo anakahy. Satria lasa tsy anao manko aho laha tsy manao an'izay fihetsika maha olombelona anakahy zay aho, de lasa tsy anao aho, ary lasa tsy tianao zaho. De za moa azonay ifampiresaha tsara. Aa, satria raha raha miteny amin'ny fiteniko aho de hainao. Ohatra hoe manao bonjour anao, hiteny amin'ny vazaha bonjour, nefa angaha tsy bonjour, helizay. Ahoana ny ahaizanao an'izany? Ça va hoy ianao, za manao crème. Ianao manao oui, za manao tsilaisy. Ianao manao andao hody, ianao manao crème voro. Ho aiza? Kirany voaroaka, andeha hody. Hitanao zao, mifanahataky hoe voaroaka. Raha voaroaka manko dia mivoaka ny trano anao zay. Hoe kirany voaro. Ohatran'ny teny frantsay, ki. Hein? Ka raha fiteny koa resafanako aminao, ndry anao hiresaka aminakahy. Hein? Eslas, petraha ma, mahazoa place. Dozy miteny ma, dozy miteny hoe slas, slancer, eslas, petraha, eslas, petraha. Ohatra hoe hihinan-kany, ohatra hoe hihinam-bary, konzis, ikonzis, ikonzis. Kanefa any aminay tsisy vary fa mitovy amin'izay. De fa ny fiteny lanitra rapide be le izy fa tsy atao miadana. Zay mahatonga ny olona miteny amin'ny teny tsy fantatra tsy mahay miadakadana. Vitsy mahay ny miadana zany. Raha miteny amin'ny teny tsy fantatra ny olona am-piangonana, vitsy no mahay ny miteny miadana. Manao hoe hay tsy nakay arosina ka ndray. Ho an'izany i Kevin sao ty be ny hamjery ny tsory ana tay sarotra be gnaiza fa tonga rapide foana ny fantatra hoe sarotra be ny fandaniana ny lela mifototra ary mahagaga ny fiteniny fa zaho zany tsy mampiasa an'io loatra aho satria ohatran'ny mirehareha ka manandra-tena tsy mety amiko zany za tsy mba manandra-tena tompoko aminareo ka androany ty aho a manambara zavatra aminareo tsara Fa izay izany ny programa tany a, nahatonga ahy nandesindreo niakatra, malahelo ny Tompo fa ianareo tsy mety misotro an'ilay anarako, ary tsy mety mandray an'ilay anarako, ary nareo mbola betsaka aminareo izany miroro saina tady hanaraka fampianaran'olon-kafa ambadiky ny tiky fikambanantsika ity. Mbola betsaka miroro saina hono nareo. Dia nalahelo zareo dia na kay zany ny foko malahelo aty kay fa ny fondreo any koa malahelo. Raha mitomany aho aty mitomany koa zareo any. Raha malahelo aho dia malahelo koa zareo any. Raha faly aho dia faly koa ny any. Ka nareo zany hoe manaova ezaka mba hampifaly ahy. Inona ny zavatra tokony mba hataonareo hampifaly ahy, mba hampifaly an'i zareo ao koa. Satria ny fonay dia iray ihany. Ka tsika zany a, miomàna tsika mba mambolea zavatra ma ho feno, mahafeno fifaliana ao anatinareo amizay, mba hahafeno fifaliana koa ho ato anatiko. Satria mbola tsy mana fifaliana tena avo lenta hono zany zaho amizao. Tsy misy mbola tsy nahazo fifaliana amin'ny tena ilako azy. Mbola tsy tonga amin'ny tena ilako azy zany ny fifaliako hatreto. Satria tsy ampy fanendrahendrana hono za. Nefa raha zay nefa ho teneniko aminareo sarotra be aminakahy ny hiteny hoe hendrahendrao ary reto a! Ataovy an'izao ary reto a! Derao aho ry reto a! Sarotra be aminakahy ny hiteny an'izay. Fa nefa ry zareo tany an-danitra tsy mila nibaikoina avy avy hatrany dia nagnendrahendra avy hatrany. Ny any zany nagnendrahendra ahy, nagnendrahendra dimy volana nilanjaina foana hoa. Vitanareo nefa zay? Hilanja ahy dimy volana? Dimy volana lanjaina foana zaho. Fa inona ny dikan'izay? Fagnendra hendrana. Ka ny ao an-danitra nagnendrahendra ahy, ampy fagnendrahendrana zaho tany. Fa rehefa tonga aty ambony tany aho, tsy ampy fagnendrahendrana. Zaho nefa tsy te tsy te ho hendrahendraina. Nefa nareo tokony tia hanendrahendra. Mazava aminao angamba teny zay? Nareo zany tokony hifaly mba hanendrahendra raha misy tokony hendrahendraina. Raha misy zany ny olona tokony hendrahendrainareo a, de tsaratsara ny tokony hendrahendraina. Inona ny dikany hoe magnendrahendra zay? Mananatra. Tsy ampy fanandratana hoe zany zaho kay. Kay mbola mbola sombotsombony kay ny fanandratantsika ny tsaratsara eo zalahy. Mbola sombotsombony kay raha io. Zaho ara fa nangataka tamin'ny ray aman-dreny hoe aza mikohoka amiko tsony zalahy nareo tsy mety amiko za tsy mety hikofana zany. Sa tsy teto zay? Teo an'izay. Aza mikohoka amiko nareo fa aoka Jesoa no hikofanareo. Izay andrasanareo any amin'ny rahon'ny lanitra. Andraso ny amin'ny rahon'ny lanitra fa aza hikofana. Dia niteny koa aho, aoka zalahy halaviro amin'izay ilay bisous izay mahatafintohina anareo. Hoe f'inona dia mifanoroka, f'inona dia mifanoroka, aza atao amiko intsony io. Raha fa manafintohina ny sainareo, oakan'izay. Nefa zany voalazan'ny baiboly aby nefa raha io. Dia najanoko aby nefa moa dia ataoko akory dia mbola misy ihany moa ny nanao sasa ka ataoko akory ary zalahy, hanao akory zaho, iaho tsy afaka hanao akory. Fa zaho tsy mitady ho hendrahendrainareo, fa anareo ro mitady Andriamanitra ho hendrahendrainareo. Sa tsy zany? Ka raha nahita Andriamanitra ho hendrahendraina ary tsika, tsy tokony hanao ve? Raha ny avy eny amin'ny rahon'ny lanitra moa zao da Jesosy andrasan'ny fiangona aby reo, mba ahoana no nataondreo azy? An? Tsy da valo ny fagnendrahendrana? An? Ngamba atao de nihazakaza tany aby reo mianakavy io. Tadidio tsara fa nisy pasitera dimy zay niteny tamiko. Tsy tomoniko agnarany fa le raiky ngamba ry raiky ny nitaha poste tamintsika nitory teny ry tamin'ny fiangonana nanasainy ry le le vao maty vaingana. Hozy izy, za hozy tsy miala eto ambonin'ny tany ty raha tsy mi mahita an'i Jesosy Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra. Pasitera io. Pasitera Gilles angamba ny anarany. Gilles Ranjenoary. Tamasoko mihitsy asa fanenjana zany teo teo amasonay Beto. Pasitera Beto. Doza aho Pasitera. Tsy hiala anao tsy ela eto ambonin'ny tany ity raha tsy mahita azy. Zay ozy voalazan'ny baiboly hoe izahay mianakavy ozy dia hifampitantana hitsena ny Tompo eny amin'ny eo aho dia nasaky ny fanamby hoe ty ny tanako dimy ty Pasitera dia ataovy akala ty dia mangalà antsibe anao dia tapaho Raha anao lity nahita an'izany ho ava, zaho tsaratsara miteny aminao zao. Oh tsaratsara, fa ahoana marina ny teninao rangahy ty, zay hoa tsy hitanao zany fa zaho miteny aminao, tapaho ty hoa. Ndao aroso, etsy nifampiamby ozy, ndao aroa. Nifampiamby, nifampiamby kaha. Laroso avao ka. Laroso soa ka. Tsy nahita. Zaho milaza aminao manko raha ataonao mandainga aho milaza aminao. Ha azafady nama. Misy code ny tenin'io eh. Tsy ho rahon'ny lanitra anao anie raha zao fa hafa. Ohabola safanan'i Jesoa io. Ohabola raha teneniny fa anao tsy mahafantatra. Niteny koa ray aman-dreny raiky. Rangahy ry, rangahy fa hainao ry, le tompon'ny fahefana ry. Tsy hiala eto ahay mianakavy raha tsy mahita an'i Jesoa eny amin'ny rahon'ny lanitra fa zay ny voalazan'ny baiboly fa zay mianakavy dia hifampitatana hilaza eny amin'ny rahon'ny lanitra. Aiza moa i aiza moa dada ao niboahan'izy io? Atsinanana sa atsimo sa avaratra sa andrefana? Hivoaka avy aiza izy io? Ah ka zay mihitsy ka tsy haiko na avy atsimo na avy atsinanana fa humm mba andeso koa rangahy la mba miseho eny izy a! Mba hiara-kitsena azy tsika tompy aho koa mba te hahita anazy ianao manana azy aho zany. Ndao ary. Nandeha ny vola nandeha, afaka roa taona angamba asa fany tonga dia pa! Nanay koa, maty koa. Ah, toa tsy nahita anao aho, ty fa roso any? Roso aho ozy. Ao. Safana koa ny zafikelinao ah. Maty eo avao anao tsy hitanao zany. Izaho milaza aminao, Andriamanitra mahay zavatra. Efa nampidiriny amin'ny tsaratsara raha io ay. Ianao fa nahita ny tsaratsara ty, efa izy ty da misambara, miveloma, miravoravoa anao. Raha fa nahita ahy hoy Jesosy, dia nahita ny Raiko. Fa zaho sy ny Ray ozy, iray ihany. Ao zay zalahy fa zao no izy. Raha bevata ny karaotany ty hanamafy ny finoanareo, hanamafy ny finoantsika fa velona Jesosy. Hanamafy ny finoanareo, hanamafy ny finoantsika fa tsy maintsy ho tonga eto ambonin'ny tany ny fanjakan'Andriamanitra. Ary hanamafy ny finoanareo aho, hanamafy ny finoantsika fa tsy maintsy Ho apetrak'Andriamanitra amin'ny voninahiny ny Zanak'olona, izay lazaina nomena anara hoe Tsara Tsara. Izaho milaza aminao, Jesosy Kristy velona io Tsaratsara io. Zay izany manomboka androany, io hoe Andriamanitra velona, Fanahy Masina velona. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, misy olona manao an'izao hoe, ny Andriamanitra dia fanahy, fa izay mivavaka amin'Andriamanitra dia mivavaka amin'ny fanahy. Mazava izay an? Iza ary nahita fanahy amin'ny olombelona? Tsisy olo mahita fanahy, nefa mivavaka amin'ny raha tsy hita. Vavaka ny eritreritra. Tadidio teniko androany izao eh. Andriamanitra dia Fanahy, ka izay mivavaka amin'Andriamanitra dia mivavaka amin'ny Fanahy, mivavaka amin'ny zavatra tsy hita maso. Dia vakio tenin'ny zalahy apostoly ireo a, izahay ozy, izay hitan'ny masonay no ambaranay, ary izay ren'ny sofinay no inoanay, fa izahay tsy mivavaka amin'ny zavatra tsy hita maso. Tadidio izay. Hoy sasany koa, Humm! Aza mivavaka amin'olombel, mbola ho faty anie igny e! Fa Andriamanitra tsy maty intsony, ka zao ary, Izy tsy maty intsony igny mihitsy no mahay mipetraka ao anatin'olombelo. Eh? Tsy miaraka amin'ny maty Izy. Izy le Andriamanitra tsy mahay maty, tsy mety maty intsony, tsy mety maty intsony igny, igny no mahay mipetraka ao anatin'olombelo. Dia ny tokony ho izy zany, le olombelona izay misy azy tokony hivavahana. Mazava zay. Aleonao zany mivavaka amin'ilay Andriamanitra hita maso toy izay mivavaka an'eritreritra. Zay anie mahatonga an'le le vavaky ny olona tsy tonga any an-danitra aby io e. Satria mivavaka an'eritreritra ka tsy avy any le raha. Dia i Paoly hoe saintsaino ny zavatra any ambony. Saintsaino. Ça fait zany raha anao tsy misaintsaina de tsy avy agny ny vavakinao. Fa tonga de mivavaka hoe oh ry ao ambony e, nefa tsy tsy avy nisaintsaina aloha. Azonao tsara zay a? Mbola tsy avy nisaintsaina nefa efa niantso ny agny ambony. Kanefa mila misaintsaina aloha zay vao mivavaka. Ka raha hisaintsaina ary ianao, ity akaiky ity hisaintsaina dia milamina ianao. Ah, tsy hainao ve rangahy misaintsaina ny tsaratsara dia efa milamina avy hatrany? Hein? Hozy ny katolika hoe vavaha amin'ny mason'i Maria hozy. Vavaho anay mpanota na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 . Masy Maria Renin'Andriamanitra vavaho anay mpanota vavaho an'io e. Ia tavan-drain'io? Hitanao zay? Masy Maria Renin'Andriamanitra vavaho anay mpanota nananana. Vavaho an'isa hoe? Mila mandalo am Masy Maria zany vao tonga am rangahy ry, tonga am Jesosy. Nefa ia zahay am Masy Maria nanao anle sonia? Ia za ia mahay Masy Maria nanao anle sonia? Ny raha tam Masy Maria zay mbola nomena ka. Nalany tao ny raha tam ry fahefana ngeza be mbola nomeny ahy, natolotry ahy. Tam nanolorany io, fety be ny tao an-danitra. Tanao zay? Sa ve ny tokony ho izy zany de hoe tsaratsara renin'Andriamanitra vavao anie mpanota? Oh. Ndraiky Jesosy mihitsy no niteny hoe tsaratsara baban'Andriamanitra. Sa tsy namoaka an'izay ny vavany? Raha niteny ny olo taloha niantso an'i Jesosy, ô ry mpampianatra tsara ô, mantsy an'i Jesosy. Doy Jesosy hoe aa. Nandà izy va tsy nandà? Nandà izy. Nahoana no ataonao tsara ozy? Tsisy tsara afa-tsy ny Raiko izay any an-danitra. Sa ve iza zany no Rain'olona? I Jesosy ve no Rain'ny tsara sa ny tsara no Rain'i Jesosy? Halalino izay teny izay, raha mbola handalina baiboly ianao, ary raha mbola hivavaka ianao dia halalino izay. Iza le Ray? Le naterak'i Maria sa le teneniny tany an-danitra io? Eh, dia ia le anarany tany an-danitra io? Dia ia nidina aty? Zaho milaza aminao ne koa he, sahirana ny eritseritsiko aminao io. Mandinika anao soa ny aho eto. Io maso koa ne zavatra rapide be an'io. Na dia olona 200 ianao alohako eo, Vetivety any sahan'ny masoko anao dia ohatran'ny hoe ohatran'ny akaiky eto aby nareo eto. Tadidio fa zao teny lazaiko amizao ara-baiboly zao. Ny masony ozy dia toy ny mason'ny voromahery ka misy zoom. Mahatazan-davitra. Ary ny sofiny tsy dadalovana fa mahare. Tadidio tsara a. Nanao croisade lehibe aho ta Tambilobe a. Sono ngeza be ngamba impiry miverina amiko ohatran'io baffle be io. Ngamba ataoko hoe Valo sa folo, tabataba be zany sanao, waouh, iaho mivazavaza mitoriteny, misy olona mitsiko anakahy, miady anakahy any lavitra be any, de niteneniko ny mpianatra, eh, sao a, mandehana anao a, de antsoy tagny le olona ary amy farany ry, nefa terrain mbola ngeza be a, antsoy fa tsy mety amiko io teniny io a. Nisy vavolombelo zay tao tompoko. Antsoy malakilaky aho, io moa mpianatry ny rado tamin'igny e, Petera sa iza? Tamilberry, antsoy malaky hoa ry olo ry fa tsy mety amiko io teniny io a! Ary aza miady hevitra amin'io nareo, antsoy de ho eto aty amiko foana, mpiasan'ny radio le olona, de niady hevitra tamin'ny pasitera tamin'izay moa tamintsika iny fa tsy mety amiko hoa fa hoe avia anao de aza miady hevitra, henony anie teninao o, lasa le mpianatro tonga ny Taitra le le rangahy ao naheno an'izany, izy mitabataba be la amin'ny estrade lavitra be ry, amin'ny baffle be mitabataba be. Ndra de kely ohatran'iny no ataon'ilay zalahy teninao ka izy mitory teny io ka anao mitsiko azy tonga de fantany ha Andriamanitra zany io hein fa ahoana io ka hoy aho milaza aminao ny apoho tsy miloaka de faiko sa hanondro olo aminareo aho hanondro de ho lazaiko aminao ny zavatra nataonao tamin'ny alina ary ny problème anao nandeha anao niala bakany Nahatarataraiky anao ambarako Hanondro olo roa fotsiny aho E laha manondro ary aho zany ka laha marina zany no ataonareo de mbino mba mba cadeau omenareo ahy Ha? Bisous? Aleo angamba tsy hanondro olo roa fa olo raiky avao mba ho tondroako aminareo. De jereo tsara, tsy niady hevitra zaho amin'ny olo ty a, ary tsy nifampiresaka firy zahay a, fa mba hiresaka zavatra kely fotsiny aho aminy. Fa jereo tsara fa ary olo io tsy tsy nitenenako ary tsy handainga io, mba ho tondroko io olo io. De hoe zao ny teny navoakanao rahalahy raha fa anao niala bakany hoe zao, hoe zaho ty androany Eny rahalahy, ho anao ny fanjakan'ny lanitra. Fiadanana ho anao, sambatra ianao, voavela ny helokao. Ho azonao ny paradisa. Dia izao ny teny rahalahy io bokany. Iaho ty androany ity laha avy amin'ny dada ao ka. Ah, ataoko ah, ahita heloka aho, ahita fahatezera aho androany ka. Marikarika avao ny fony bakany. Tondroiny izany olo izany. Mba mitsangana anao rangahy ty raka io. Io raiky io, atsangano tagnanao, le boaka Tamatave io. Io. Eto no omeko anao ny micro. Laha tsy marina zay de abokao. Abokao lity laha tsy marina zay teniko zay. Zay ahiahy kely tsotra zay. Ho hitanao ny fahasoavan-dragnahary androany. Ho gaga nareo. Tsy niresaka tamiko a. Misaotra tompoko. Teny tompony. Dia lazao amin'ny teny gasy amin'izay ny zavatra izay teniko teo izay mba ho hain'ireo fa fiteny tsy fantatra izao. Za zany vao niala avy tany de aza misy problème raha toa ka tamin'ny vadiko taloha. De raha zavatra io zany aparitaky misy namantsika ihany manaparitaka anazy de za zany niresaka tamin'i mama Mahengo de Le resaka teo zany président mba hazavao kely fa izy manko raikitra foana ny lelany vao miteny izy zany de mangovitra ny ainy de mivadika ny lelany hoe ahoana ny ahiahinao bakany zay mba tiandreo re omeo anazy ny micro ahoana ny ahiahinao tamin'ny fonao anao nandeha bakany hoe ahita zaho teo androany Resaka nambarako teo zany hoe ny ahiahim-pon'ny lehilahy io bakany tamiko hoe ahita fahatezera amin'i dada angamba zaho teo ambany. Teo ve sa tsy teo zay tagnatin'ny fonao fa tsy tao? Tagnatin'ny foko ka. Azo zay sy zay sy madamako zany vao nahatanja dia niteny aho momba ny fiakaran'ny mpanjaka niakatra tany an-danitra. Dia za niteny taminazy hoe mpanjaka zany tsy tsy hoe handeha nareo fa tsy maintsy manjavona hoe za niteniko taminazy. Dia ilay fiverenan'i dada avy tany zany nambarana azy sao dia misy heloka zany na na tsy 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 amel tsy amel tsy amel tsy amela heloka anazy zany dada zay foana zany nampiahy anazy tany. Zay ary izy zay. Tanao zay? Niahiahy foana izy baka amin'ny lalagna tsy amela heloka anakahy igny ozy. Fa be loatra ny fahotana vitako zay. De niahiahy foana zany izy. Fa tao anatiny zany niahiahy. Fa hiteny azy mivadika miteny lanitra foana, miteny tsy fantatra ny teniny, de mibaradaka ny lelany de tsy azontsika tsara le izy. Nazavainy tsara izy. Managna ahiahy zany izy hoe. tsy hamela heloka anakahy iny. Satria nisy problème nataony taminy nefa tsy haiko nefa zany. Izaho tsy nieritreritra an'izany. Ray zay. Ka hanondro ray koa za? Hanondro anao koa? Mba ame cadeau. Misy ray koa tondroiko angamba. De zao, misy ray koa mba ho tondroiko. Fa hoy aho hoe Laha lainga zay raha safany koa da bokao ley ah tsy lainga zany dada tsy nieritreritra an'izany aho fa raha ohatra ka marina izy mba ekeo avao la mba marina hoe marina tokoa zao lay satria mba hagnaporofoanao mba hinoanao fa tena Andriamanitra marina io namana ity ary mahay hagnapoko marina izy ity io misy vehivavy raiky fotsy akanjo atao hoe Nana ro agnarany io omeo azy ny micro Fa raha tsy tagnatin'ny fonao le niteny hoe ah tsy ta hiala an'i dada tsaratsara e eto a Madagascar tsy ta handeha ho any andafy aho. Teneno lasa teo zay. Tena marina. Hitanao zany? Teneno. Teneno, hazavao zavao soa agnatiny. Satria za tamin'ny tamin'ny zoma, tamin'ny lakamisy hariva, tamin'ny lakamisy hariva za nantsoin'ilay patron-ko tany andafy, tany Dubaï, hoe miverena hono fa za hono ny atokisana. Dia gaga za hoe za avy aty Madagasikara aty ve no atokisan'ilay olona vazaha any andafy any. Dia ohatran'ny hoe miroroa ny saiko izany, hoe handeha sa tsy handeha. Dia nefa izaho efa efa tena hoe nitsotro ny aleoko maty tamin'ny tsaratsara, ary efa nataoko sonia mihitsy tsaratsara. Nefa moa na handeha koa izaho efa efa vita sonia, tsy tsisy problème ihany izany. Zay. Fa nisalasala ny fo. Aa dia amin'izao zany, teo aho nisalasala mihitsy an, fa zao manatrika anao zao fa tsy misalasala intsony. Hitanao zay, teo zany le fisalasala sa tsy teo? Misalasala izy zany. Zao olo atondro andafy zao koa misalasala? Nareo ta andeha andafy aby nareo io de. Sa tsy zany? Ah, raha managnisy zany de fa agny avao ny lohany. Oh, ka mifanetinety rô. Oh. Tondroiko aho zay olo zay. Ah, izay olo ta andeha andafy maimaiky mare zay tondroiko. Ah, omeko azy ny micro. Io teraka boka fort dauphin ty. Laha tsy ao zay. Akory zay. Eh? Ao fa tsy ao. Mitsangana raha. To dia makagny mihitsy anao. Tena marina. Da marina igny. Tena marina. Zokiko any fa sahira mitady raha vao. Eh. Fa anao dia ta handeha ho any? Te handeha ka. Tsy mahafoy an'i Dada ve te handeha? Amen. Ho tonga agny ianao ra. Ka matavy omeko lala handeha nareo rahavavy. Lasa nareo. Aza matavy. Jereo tsara. Vao niteny an'izay aho da fa nitehaka ireto ray aman-dreny ireto nefa tsy niresaka an'izany tamiko andreo. Ary io tsy nagnambara an'izany. Aho teny Dada ta handeha andafy mba malakilaky. Tsy niteny an'izany io. Fa efa Mbo tsy mipoaka ny am-ponao dia efa haiko. Sa mba nono ray koa? Zao a, ty ny farany e, toy ilay tondroko ty a, ty ny farany. Iry misy ramatoa misaron-doha ry, amin'ny sisiny. Maman'i Patricia. Jereo tsara, ho vakiko eto ny eritrerisinao eh. Ianao eo io dia misy zavatra lehibe ngeza be avidinao ta hagnomezanao ny tsaratsara fa mbola tsy lafo hatramin'izao. Abokao laha tsy eo zay. Marina izany. Inona le zavatra? Tonga ao le izy raha tonga indray no tonga misy. Inona le zavatra tianao avidy io? Inona zavatra mampangetaheta anao te omenao fa nefa mbola tsy tanteraka raha io? Misy zavatra mampangetaheta ny fonao ao. Za, misy zavatra amidinao mihitsy fa mbola tsy tanteraka raha io. Hanampianao ny tsaratsara fa haiko raha io. Fa mbola tsy nambaranao ahy. Ino le zavatra? Misy mercure. Hitanao zany? Mercure ao. Mercure za vao mbola tsy tonga le izy fa vao tonga indray tonga de ilay mamin'ny tsaratsara. Agnatin'ny fonao foana raha io. Zany. Ho azonao zany aza matahotra ianao. Amen. Ataonao moramora moa vidina mercure zany ianao? Hein? Nareo mpanao azy io moramora? Fa ozy le raha fa kely sisa hoy. Fa raha fa azoko izy ka lafo tonga de omeko. Nefa tsy izaho milaza aminao, sa tondroiko koa anao? Aoka zay, ampy zay rangahy. Zao a, isaorantsika an'izay tenin'Andriamanitra mahafinaritra zay a, aleo angamba tsika hidera ny Tompo amin'izay zalahy. Sa tsy zany? De zao a, hidera ny Tompo vetivety tsika, de avy eo tsika manao fanatitra, de zao a, ny fotoana androany a, tsy ho lavalavaina lehibe fa hanambara aminareo tsara amin'ny zavatra hanandratantsika ny voninahitra ny Tompo any amin'ny 29 août. Vonona moa nareo tony zalahy? Vonona amin'izany moa nareo tony? Vonona amin'ny 29 août ve nareo tony? Efa pare ve le raha safanintsika iny? Le raha andraisa vahiny iny? Fa ao! Fa ao! Ha? Manao akory zao président? Misy feo henoko ato. Aleo omeko micro président Toerana fa somary mahafalifaly fo zao raha zao. Eny raha Efa vonona moa tenenin'i Messi teo. E, efa vonona fa vonona tapany aloha hatreto. Efa misy antsasany. Tanao zany! Misaotra Rapreza. Aleo zany le la vérité mihitsy no lazaina. Toa zay manao vonona vonona nefa he! Ao ary! 29 août a! Firy mois sisa? Cinq! Ao ary! Ho afoizo le fotoana de ataoko deux mois reste. Fa pare nao. Zay le maha Andriamanitra azy zay. Afoizo ny fotoana do ataoko deux mois reste fa pare nefa anao. Hitanao zany? Nefa nareo niteny nareo efa niteny hoe fa pare. Ah zala mbola sao dia mbola tsy pare kosa e. Sao an. Ho ataontsika efatra ny fiderana aloha. Dia miverina kelikely tsika magnambara raha bevata be indray mandeha. Dia zao an. Ampandroso an-tragno zany ny namantsika fa mahamay ny masoandro ny sasany e. Izay tena ary mbola misy manaraka ary any efitra ary an. Izay tenin'Andriamanitra izay a, aleo tsika hitsangana vetivety a, hivavaka izay tenin'Andriamanitra izay. Izay fanambarana fanambarana lehibe nambarako izay a, ireo dimilahy anjely masina be enin-dahy ireo a, nilaza fa hoe miomàna fa ho raisintsika ny amboara. Hifaliantsika izay, mitsangana vetivety tsika ary. Hivavaka antsika amin'izay tenin'Andriamanitra sy toriteny mazava tsara izay nahazahoanao tsara an'ilay hoe tsara ny tsara, tsara ka tsara. Fa manomboka amin'izao dia miomàna fa ho azonareo aby izay raha angatahinareo raha. Izaho milaza aminao. Hisokatra amin'izay ny lalana. Hisokatra amin'izay io. Hisokatra aby io. Hivavaka antsika. Misaotra anao izay Tompo tsaratsara. Tsy misalasala intsony zahay Baba manao ny anaranao, voninahitra ho anao irery ihany, dera sy laza natolotra anao. Masina ny vavaka, masina ny Tompo tsaratsara, ho masiniko amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen tsaratsara. Mipetraka vetivety tsika. Izay tsika vao. Efa pare le hira, ataovy pare tsara dia izao an. Io anarana io zany hoe ataovinareo fanekem-pinoana. Zay ny hafatra tany. Ary nareo pasitera zay, nareo pasitera mikambana handrindra handrafitra an'izay. Io fijoroana vavolombelona ity an, mba atao fanekem-pinoana. Nanomboka tamin'ny niakarako tany an, tamin'ny tanan-kavana, nipetraka tary an, dia atao fanekem-pinoana zany, averina hoe manaiky an'izao zahay, mino an'izao zahay. Fa vokatry ny tsy finoanareo an'ilay anarany tsaratsara avo lenta hoy ny mahatonga anareo mbola misy blocage. Izay mahatonga anareo tsy tanteraka aby raha ataonareo. Blocage ny harena, blocage ny asa, blocage ny filam-bola, blocage ny rehetra rehetra misy blocage daholo satria tsy ampidirina ao anatinao tsara tanteraka ilay anara hoe tsara tsara. Ampidiro ary iaino ary sakafoano ary sotroy ary inomo. Inoa fa raha vao io no masaka ao anatinao, za milaza aminao fa voavonjy ianao ary voafela ny helokao. Ary avotra aby izay ataonareo. Avotra daholo. Ka. Maro zany ny hafatrafatra bokany, mifankatiava hono nareo, mifamelà heloka, mahaiza mifamela heloka ary tena mifankatiava tena mifankatiava tanteraka fa zany hoe ny atokony koa ma raha sarotra raha io. Manahirana matoky olona sa tsy zany? Hozy ny Tompo hoe loza voaozona izay matoky olona. Nefa izy miteny hoe tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Ha, aiza ny marina amin'izany? Tiavo na dia ny fahavalonao. Tiavo na dia ny inona hoe? Teneno ny akaikinao. Eny na dia ny fahavalonao dia tiavo e. Ahoana avao zany? Olo fa fahavalo mbo tiavo koa. Zay. Zao tenin'i Pasitera ato a. Tiavo ozy na dia ny fahavalonao fa ny fo tegna olo tsy emena azy loatra ozy. Zay le izy. Zay le hoe voaozona ho an'izay metoky olona. Le fo zany le olona sarotra atokisana. Ianao matoky azy nefa izy vetivety de mivadika koa. Vetivety de mivadika koa. Ka hoy aho hoe atao akory lahy fa manaova ezaka mba ho tia azy. Zay. Fa ny fo a Araka ny rofy ihany. Ny fonao zany omeo an'i tsaratsara. Fa i tsaratsara foana no tsy hamitaka anao. Teneno ny akaikinao. Omeo an'i tsaratsara ny fonao hoe averino impito aminazy mihitsy. Ataovy impito. Dia ho sambatra ianao e! Ary ho voavela ny helokinao. Raha io nama no averimberinao aminao agnara hoe tsara, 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 dia tsaratsara aby ny momba anareo mianakavy. Tsy ratsy intsony nareo manomboka androany. Fa ho tsara mandrakizay! Aleloia! Aleloia! Amen! Tsara tsara! Averina impito zay. Tsara tsara! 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 Ho sambatra nareo mianakavy. Izay mankasitraka ny tsara tsy maintsy tsara. Izay tia ny tsara tsy maintsy tsara. Fa izay mankasitraka ny ratsy dia tsy maintsy ratsy kosa. Ka aiza ny tianareo? Ny ratsiratsy va tsaratsara? Aiza ny tianao? Hiaraka amin'ny ratsiratsy sa hiaraka amin'ny tsaratsara? Za milaza aminao fa raha ianao manaiky mandray ny anaran'ny tsaratsara ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao dia miomàna anao fa Ho sambatra ianao. Ho sambatra zaho sy ianao. Ka izay lahy ny resaky toriteny nomeko anao nandroany, izay ny fanambarà nomeko anao nandroany, fa zaho milaza aminao fa io anarako io tompoko anarana zay niakarako tagny zany Mbola mitondra hery lehibe goavana be indrindra zaho hitanao ito fa tsy ampiasaiko aminareo ato am-piangonako aminareo namako le le zavatra sao de ho ripadripaka mitotatoto mianjeranjera ao de manjary tsy mahavita asa tsika na ny toriteny tsy vanona ka tsy amin'izay no ampiasako an'le heriko fa amin'ny miady amin'ny satana. Miady amin'ny devoly, miady amin'ny fanahy ratsy, miady amin'ny olona miteny ratsy, ka izay miteny teneno ny havanareo manontolo, hafatra ty, hafatra ty, hafatra ty, hafatra ty, hafatra avy any an-danitra ty indesiko ty, teneno ny havanareo, teneno ny havanareo, tandremo hoe, tandremo, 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 tsy hiteny ratsy an'io anarany tsaratsara io. Fa rehefa tsy mino hoe a, dia mipetraha. Fa raha vao miteny ratsy ny anaran'i Tsarao tsara manomboka amin'izao nidinako avy any an-danitra izao hatrany tanako fara aman-dindiny dia voaozona aby. Izay ilay voalazan'ny Baiboly hoe ozoniko ozy hatrany taranaka fara aman-dimby. Jehovah niteny an'io. Dia mbola hafatry indray manaraka, hafatry ny izay enin-dahy nivory tao an, dia izao an, teneno ozy Fa ankoatra raha misy olo maty zany amintsika ka misy maty ny fianakaviantsika lavitra any ka avy ianao mangalaka anakahy hoe vonjeo dada fa raha mbola an-tanety zany le faty ny havanao mbola tsy nalevina ka zaho mihazakazaka makany ka tonga eo de asia rano hono ny tanako asia rano de fafazako rano mangatsiaka zany fafazako rano zany ny tavan'le razana. Dia niteny aho hoe, Mitsangàna ianao ho amin'ny fiainam-baovao. Tonga dia miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra iny olona iny, avy dia mahazo paradisa. Tonga dia mahazo paradisa iny olona iny, na dia, na dia jentilisa io olona iny aza. Avy dia mahazo paradisa. Automatique. Zany aby ny voan-dalana nandesiko ty. Raha goavana be zany ry havako malala. Tsy misy manana an'izany. Ary zay nanaovan'i Jesosy hoe, Hahavita lehibe lavitra noho izaho aza izy. Ka raha ohatra ka tratriko, ka raha tsy tratriko moa le izy fa alevina, tognony fotsiny ny anarako agny lavitra agny, nao ze magnatrika eo de fa fa tonga agny ny anarako. Ka raha mbola tratrako na azonao atao ny mangalaka ahy na da avion aza, frais d'avion angalanao ahy, hiazakazaho. Fa raha mbola tratrako an-tanety iny na de efa simba le le razana fa maimbo fa lo ka tonga eo aho, Ka vao nikasihin' ny rano avy amin' ny tanako iny ka niteny ny vavako hoe, Mitsangàna ianao ho amin' ny fiainam-baovao. Tonga dia mahazo paradisa ny fanahiny. Ka izay olona izany manantena fa hoe ny fanahy no zava-dehibe, ny fanahy no d'abord ao amin' ny kristiana, amin' ny kristiana, izay mahalala an' izany, antsoy aho. Fa raha mbola tratrako izy, Tonga aho, ka raha tsy tratrako kosa izy, ny anarako fotsiny teneno, dia izaho hivavaka ho ahy dia ho any amin'ny paradisa. Izany no voandalana ngeza be noentiko avy any an-danitra ry havako malala. Aiza ianao no hahita voandalana ngeza be ohatr'izany? Hein? Olona tsy hainao ny nahafaty azy, na mamin'ny toaka io, na maty, na mamin'ny hadalana sy fijangajangana io, na mamin'ny, matin'ny accident, matin'ny ada, fomba ratsy manontolo no nataony, nefa dia ny havany mino ahy, ny fianakaviany. Zay le hoe mivavaha ianao de ho vonjeko anao sy ny ankohoka kay ka misy code kay le raha any kay zany le code ty le code ny miteny igny vao tonga. Hein grave ka! Ho an'izay mahatakatra marina marina ataoko hoe manao fa sambatra. Ty zany vao tonga le code ny miteny igny, tiako nitondra azy ty. Hoe mivavaha ianao dia ho vonjeko ianao sy ny ankohonanao. Avotra zany nareo. Avotra zany ny ankohonanao. Manaova sambatra zany nareo zay mivavaka am tsaratsara reto. Manaova sambatra tena sambatra tena sambatra. Tsy misy sambatra mihoatra anareo tsony. Raha ny tokony hisy zany an, le fetintsika am 29 aout an. Nareo mianakavy mbaky ny atody nareo mila mandeha daholo tonga any daholo fa hanay tsodrano lehibe fa hidina eo le goavana be amin'io fotoana io hidina ao izy ho hitanao ny fivibre ny tany io amin'io fotoana io ho tsapanao zany hoe goavana ty raha ty fa tena Andriamanitra marina ty tsaratsara ty. Ho eto aby na ny olona tsy mino ahy, ho eto. Izay olo fantatrinao, ho eto. Raha mihoatra ny volanao, ho eto aby na dia olona 200 andesinao rakilahy. Ho eto. Mba hangalako neny farany aminy, ary hangalany nenina farany aminakahy, ary hangalan'Andriamanitra farany nenina aminy, ary hangalany lanitra. Ny lanitra mihitsy no hangala nenina amin'io fotoana io tompoko. Za milaza aminareo, hangala nenina ny lanitra sy ny tany amin'io fotoana io. Hikambana ny tany sy ny lanitra amin'io fotoana io. Dia hihorohoro ny tany sy ny lanitra amin'io fotoana io. Ka hangala nenina nareo amin'ny olona amin'ny anarana hoe tsara tsara. Io no fangalan-dragnahary neny farany io fa hikatona amin'izay ny sambo après an'io tompoko za milaza aminareo. Hikatona amin'izay, hikatona amin'izay ny vavahadin'ny lanitra après an'io. Ka ny vavahadin'ny lanitra dia tsaratsara ny foko ny vavahadin'ny lanitra fa après an'io a za tsy mitsiriry intsony ary tsy mitsitsy intsony ny zavatra izay manohitra ny zavatra izay tsy ankasitrahin'ny raiko izay naniraka ahy après an'io ka miomàna tsika fa mihetsiketseha dinim-bo zao miomàna dinim-bo zao fa handray raha bevata be ianao amin'io handray fahasoavana ngeza be indrindra Farana tampony. Fa alohan'io anao dia efa handray sahady. Izay no omeko anao nahazo fahasoavana lehibe tsika avy any an-danitra. Raha nihosotra zao a, zany aby ny teniny taminakahy, raha ohatra hagnositra anareo aho na hagnositra olo, na tsy miteny aho, Na ohatra hoe mitodika mankaty ako, matory aho zany, matory dia alanao ny tanako, asianao diloilo masina, avy dia ataonao amin'ny lohanao, avy dia masina ho azy ianao. Zany aby ty code indesiko ty. Ohatran'i Mosesy io an, ilay efa reraky ny ady Mosesy, dia naninona ny tanany? Nitohanana inona? Tohanana vato, tohanana. Fa tsy vokatry ny fon'i Mosesy intsony iny, satria izy fa reraka, fa noho ny herin'ny tanany dia nandresy ihany zareo. Ohatr'izay koa izaho milaza aminao. Na mitodika mankaty ny tavako, na reraka aho matory aho, ka ny tanana fotsiny mikasika eo, dia efa afaka ianao. Vao tononinao fotsiny ny anarako amin'ny fianakavianao, tonga dia afaka ny fianakavianao. Ao ilay izay fa izay ny teny, izay ny fanambarana ka miomàna tsika fa handray raha bevata be tsika mianakavy ho tonga eto ambonin'ny tany ity ary efa tonga de ny teniko farany de ity ny teniny farany hoe nareo i mbola tsy mahafantatry fa nareo i mbola matory Zay ny teniny farany. Matory ny komity jusqu'izao sy ny delegasiona sy ny province matory. Tsy ohatran'io iny tokony fanandratanareo tsaratsara. Tsy ohatran'ny fihetsikinareo. Midorororo zany eo aminareo. Mbola midorororo nareo hatrizao. Mifampitavandra, mifampiandrandra. Hainao manao fampitavana zao? Hein? Hein? Mifampiandriandry. Ah, ka zay. Ah, ndriana zao. Ah, ka nareo e. Médecin moa nareo e. Ah, nareo Antananarivo e. Hozy koa province. Nareo tany mba médecin nareo ao dia hetsika hoe province. Hozy province. Dia koa Antananarivo e. Nareo province tokony hetsika e. Mifampitavandra hono nareo. Dia izao zavatra nataonareo ta nataonareo tanalakely tany iny zany efa tonga tany kay raha iny. Dia tokony ho tohizanareo ozy iny. Manambarà nareo iny. Fa aza matory tsony, aza midorororo tsony, lazao fa hoe io Jesosy tonga io. Ary dia teneno direct hoe hanavotra anareo, hanavotra an'i Malagasy fa famonjena lehibe efa nomeko an'i Madagasikara gn'agnarako hoy Jehovah. Dia nataoko tonga nofo, narakotriko nofo. Ary izy io hoy Ianao io moto tamiko io a! De lazao reo de ataovy tonga amin'ny sofinreo tsara fa tsy ny fanahy anatinao ihany hozy no Andriamanitra fa na dia io nofonao dia Andriamanitra daholo izy. Andriamanitra aby hozy io nofonao io. Andriamanitra aby. Ka soa zany ho hainareo manomboka androany a! Tsy ny fanahiko ihany no Andriamanitra, fa na dia ny nofoko toy dia efa Izy toy. Izay ilay hoe Andriamanitra tonga nofo dia Jesosy. Inona izany nofon'i Jesosy iny? Tsy fa Andriamanitra aby iny? Ohatr'izay koa ty rakelahy tonga ty. Ka nareo izay nikasihiko koa dia diniho tsara fa voalazan'ny Baiboly hoe izay rehetra nifampikasika tamin'i Jesosy no atao hoe apostoly vrai. Amen. Nareo zany de apostoly vrai nareo io. Ka ny olona apostoly vrai zany a tsisy very amin'ny helo na de ray. Jereo tsara ny tenin'Andriamanitra ao ao amin'ny baiboly ao. Hoy izy hoe miendrika hapetraka eo manoloana ny tongotry ny apostoly ny fanatitrinareo izy. Inona no dikan'izay? Ny fanatitra anefa tsy mba atao amin'ny tongotra, fa raha manome fanatitra, atao ambony dia raisin-tanana, ary atao amin'ny loha, ary loha. Fa nagnino gn'an'ny apostoly ihany gn'atao amin'ny tombokiny? Sa fa hoe magnino ny tombokiny? Masina be. Ny code-n'izany, apostoly zany Jesosy mandehandeha io. Zay ny code-ny. Nefa ny fanatitra tsy voatery ka ho vola ihany no atao hoe fanatitra. Ny fo no atao hoe fanatitra dia ny loha. Moa ro hainao tsara ny dikan'ny fanatitra. Ny loha mihitsy no apetaka amin'ny tombokiny eo. Zay ne code-n'io e. Fa zany hoe za tsy mampanao an'izay ndreo hoe ataovy amin'ny tomboko ny lohanao sanatria tompoko. Tsy manao an'izany aho. Fa anao ihany no tokony copy. Ary nareo reo da mbola hafatra bakany ihany ty. Mifampikahofa hono nareo. Hainao mifampitsaoka zao mitsangana Pasitera Tiana. Vetivety. Hay. Zao zany no natao hoe mifampiakohoka. Jereo tsara an. Hafatro bakany ty eh. Zaho miakohoka aminao dia anao miakohoka amiko. Zao. Aiza ny lohako zay? Ambany. Mitsaoka anao aho. Manaja anao aho. Manandratra anao aho. Manome voninahitra anao rahalahiko. Rahavaviko. Amen. Izy koa manao ny azy koa. Izao, mifanome voninahitra. Zay hoe mifampiakohofa ianareo. Hafatra boak'agny zay manao ny fanjakan'ny lanitra. Mba ahoana anefa ny hahavitan'ny fonao ratsy io amin'izay? Io fo malotonao mahavita an'io? Hanao an'io amin'ny namanao? Ianao mbola misy mahasaky miteny hoe fahavalo zahay amin'ny anona ato. Sa tsy misy an'izany? Mafy fa zany hoe le fivavaha zalahy tsy forcé eh. Zay an. Tsy forcé le fivavaha. Aoka hifanaja manomboka androany eh. Raha mbola te hivavaka de aoka hifanaja. Ka na tsy hikohoka aminy ianao, efa resy ny tanany de mba mitsiky aminy de mba ampy zay. Fa za kosa de hikohoka za an. Za de hikohoka aho na iza na iza anoloako ao da tsy maintsy ataoko. Manaja anao aho raha satria Araka ny fanandratanao an'ny namanao ozy mba voavela ny helokinao ary an-danitra. Enga anie ka mba ho hainareo ny dikany hoe mifampiakohoka, mifampitsaoka ny dikan'izay. Jesosy aza pa nanao an'izao tamin'ny tsaratsara tany an-danitra. Hainao va ny code-ndray? Impiry nazavako teto moa raha Jesosy mitsaoka ny tsaratsara. Moramora moa zao aminao? Hein? Jesosy ilay Andriamanitra be voninahitra. Sa venengoko zany ianao? Aoka mba hahafaty anakahy ty. Mba asio volamena vetivety. Zay manana volamena azafady aloha. Ah, asio kely vetivety aloha. Raha ohatra fa tsy nataon'i Jesosy anakahy zany tany an-danitra, asio ty vetivety. Zay manana volamena. Zaho manana ty. Vetivety fotsiny aloha. Satria manko a, nareo ato ohatran'ny tsy mahay an'izao resaka hoe Zanahary. Asio, tonton. Oh, volamena igny a. Dia jereo tsara an. Rehefa napetaky ny Jesosy taminakahy ilay anarany, dia hozy izy, Anaran'ny Raiko hozy, izay lova azoko avy tamin'ny Raiko no mipetaka aminao io, dia ny anaran'ny Raiko no ekohofako io, fa tsy ianao. Izao no nataony. Dia taitra aho, Ô Jesoa, aza mba mikohoka amiko rehefa anao Zanahary indray ve ny hikohoka aminakahy? Dia hozy izy, Be voninahitra goavana farana tampony ianao hozy. Izy tompony, entiny eto aho dia ho faty eto, entiny teto, raha laingako izany. Fa raha tsy laingako kosa izany, après misy toko an'ity rano-bolamena ity aho, Tonga dia hahazo zavatra ngeza be farany tsara indrindra ho hitanareo. Asehoko aminao. Amin'ny anaran'ny Raiko misy toko an'ity. Ao. Misy toko tsy misy toko? Tsy feno be izy teo? Tapany izy zao. Misy toko ndraiky. Ao, igny sisa. Tsy kely sisa. Ary mbola ho laniko ny bakeo. Ty volamenanao ray aman-dreny. Tsy volamena sandoka igny an. Hahafantaranao tsara hoe iza marina ty lehilahy ty zany. Tena mbola betsaka aminareo hono ny tompoko ao an-danitra ao misalasala amiko. Ka rehefa hifampisalasala tsika, aleontsika misaraka e. Tsy zay? Fa hapetrako amin'ny pasteur Antonio ny fahefana manomboka rahampitso. Haiko ahy zao folo taona ratsy da mifampisalasala avao nareo. Haiko aby aloha hitako. Fantako raha io. Tonga direct tondre amindray fa ela loatra izy ty baba. Nandefitra foana ve tsika tonga tendrony tany aty. Ka hoy aho hoe, izao zalahy milaza aminareo hoe, manomboka androany nareo an, aoka mba hanaja ahy 100% amizay ary mba hatahotra ahy, fa za koa hanaja anareo 100%. Zay no nanaovako sacrifice isan'andro sy tokony raha ty foana aminoko ny tenako, noho ny fitiavako anareo, mba hahazahoanareo paradisa. Ny paradisa tsy voavidy vola tompoko. Mifalia ianareo fa tonga eto an-tany Jesosy izay tompoinareo. Tsangana tsika, hidera tsika. Ndao tsika hitsika vetivety, hidera vetivety tsika. Efatra fotsiny dia ampy izay fa mifalia. Fa Zay. Misaraka amin'inona moa zay? Samy mandeha amin'ny lalany. Zay tiako tenenina fa tsy hoe misaraka inona. Sao zava-tsara. Tsy hoe ianao Aleo zaho sy ianao misaraka. Aleo isika roa misaraka, tsy izay fa itsika aby no teneniko teo. Mazava tsara zay an! Ka raha fa tsy fampino, inona moa zany ny iarahantsika mivavaka raha ohatra ka tsy hino ahy nareo? Tsy marina izay? Ino koa zany ny mbola inoako anareo, iarahako aminareo, raha ohatra fa tsy hino anareo aho fa ho any am paradisa nareo? Hein? Marina izany. Inona kay ny imatimatesako aty ko? Tsy anareo? Hamonjy anay. Inona zany ny isotroko ranom-bolamena io? Hadalako? Sagnagna zao? Sanatria lahy. Sanatria. Sanatria lahy. Ah! Famonjeko anareo io mba ho porofonareo hoe tena izy io rangahy. Tsy zay? Tena izy ho'a io. Io le nandrasanay. Lasa hidina eo de ho faty eo ngamba bakeo. Zaho milaza aminao. Ilay Andriamanitra, tadidio ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Baiboly ato, tsy misy olona mahazo miniana amin'ny volamena hozy, raha fa tsy Andriamanitra irery ihany no mahazo miniana amin'ny volamena. Tsy azo atao no miniana amin'io, raha zavatra lainga no izy, voalazan'ny Baiboly izany, manongo ny tenany izy izay hozy, ilay izy miniana amin'io ka tsy izy no izy, maty izy. Ka matoa izany aho manao ny fitiavako anareo an, ka hanambara zavatra fohifohy aho fa izay latsaka fahefany izay angamba mbola misy firy minitra izay? Mbola misy fahefak'adiny dia rava tsika. Amanam-pahalalana fahefak'adiny io an, hanambara zavatra fohy kely aminareo aho mba hampiorina tsara ny finoanareo ahy. Fa ity tenin'i Jesosy ity an, mba averimbereno agnatinareo manomboka androany. Zao ny teny nataon'i Jesosy an, teto ambonin'ny tany. Rehefa tsy nino Azy ny Jiosy, dia niteny mafy izay farany mafy Izy. Hoy Izy hoe, Mba minoa Ahy ianareo. Eny na lafa tsy hino Ahy ary nareo an, mba minoa na dia ny asako aza. Tary Kid Claude niteny hoe ataovy tonga Hainareo va Kid Claude zao? Mbola misy manao an'izany sasany mbola tsy mahay. Misy vavy zay any. Ne ne-viteny tamin'ny radio tany zaho tonga tany. Hanao interview anakahy izy zany, ya tsy manonona ny anarany. De kaiky ity tsy nanam-po. Fa ataonao onja kely avao ny Ohatray ahoana ty Kid Claude ty? Fa pimasy zala ah aza mijery Claude intsony hoa. Fa de efa mahatafavoaka an'le resaka aloha no ataovy. Alefa anay le resaka nalefa. Tsentsina ny tao ka hafarana angoay. Zao ozy a. Mba inoana ianao marina fa Jesosy marina aho a, ataovy tonga divay ty rano ty, ataovy tonga mofo ny vato, ataovy ohatran'izao na ohatran'izao. Dia nifanitsaka tongotra zahay ry pasitera. Lany mora ny raha lany omeko anao tenin-dRagnahary ty hoe, isako novakiko hoe tsy misy fahagagana hatao eo amason'izay tsy mino. Jesoa niteny an'izay a. Fa mialà amiko ianareo ry mpanao meloka. Zanak'Andriamanitra tsy mba azo tsapana ohatran'izany. Ka lafa tsy mino izy, tsy nataoko aminy fahagagana. Ohatr'izay koa nareo. Rehefa tsy hino nareo, izaho tsy hanao fahagagana. Ka raha hino nareo, vitako hanao fahagagana. Tsy misy fahagagana mihoatra an'izao ataoko aminareo izao raha mbola fahagagana. Olo havanao fa very amin'ny helo ako e! Hein? Mbo azoko atao ny mangala azy tany. Dia olo velona aty no mijoro vavolombelona azy fa hoe marina zany. Ha! Zany ve mbola misy fahagagana mihoatra an'izany? Tsisy intsony. Hein? Raha mbola fahagagana tompoko eh, ny manangona olo maty io an, misy sain'ny devoly koa angamba angamba tsy haiko, misy sain'ny mpanompon'Andriamanitra, pasteur andafy any misy mahavita, telo, roa, efatra, manangona olo maty. Fa ny mangalaka fanahin'olo very any amin'ny helo? Tsy possible mihitsy izany. Impossible tanteraka. Tsisy mahavita an'izany na pasitera ety ambony tany na mopera na kardinaly na papa na evenjy na eveka na pretra na evanjelista na mpaminany na apostoly ety ambonin'ny tany ka masaky miteny hoe zaho afaka mangalaka fanahin'olona very maty tamin'ny 2000 na maty tamin'ny na maty efa ela tany ka alako tany. Ah, k'izao ve fiteny? Tsy fiteny zany. Tsy fiteny anie zany zalahy a! Tsy takatry ny saina. Tsisy olo mahavita an'izany anie marina mafy. Ary nefa tsy mba izaho ro niteny am-boalohany hoe ao zalahy fa hangalako olo aminareo reo aho da amin'ahady hampijoroako eto ny havany. Tsy niteny aho fa tonga de le olona mihitsy ro miteny hoe iaho mba hijoro vavolombelo ozy fa ny fianakaviako anie ka niteny taminay Misy ny olona hoe ah fanahy maty zany, angatra fotsiny, devoly fotsiny ampitavandra anareo zany, ss, hoy sasany koa, devoly fotsiny zany. Zao mariko anao an, ny devoly fanahy very an, tsy miresaka amin'ny fanahy mbola tsy very. Tsisy fifandraisany maty sy ny velona. Fa tsy maintsy fanahy masina tsara magnambara aminao io. Dia io fanahy masina tsara igny no miditra amin'ny havanao fa maty igny. Dia igny no miteny io. Tenao tsara fa nisy fivavahana katolika taloha nampiady an'ireo amin'i Luther a. Iza izay mahay an'izay? Pasitera be angamba toy mety mahay an'izay. Vavaho anie, alefa ambony any ny taolam-boa taolan-dohan'i Jaona dia miakatra amin'igny escalier be dia vavaho tokoa aby ozy ny havanao maty aloha fa alefaso ny Ny rafitra dia ho voavidy ilay fananavanao maty aloha aby. Va tsy eo zay? Hainreo le raha. Alefa, Rainay izay any an-danitra, Rainay, miakatra amin'igny escalier be miakatra be igny, Rainay izay any an-danitra, ho masina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao. Maninona izy io? Ho vidiana ny inona hoe? Fanahy. Azo vidiana ve? Kay zany fa hainy zareo tamizay le raha io fa le olona mafaky mangala azy mbola tsy nitonga mbola nanao malaso tanga rainy. La nisy programme hafa. Dia nisy programme Andriamanitra amizay hanatanteraka ny raha zay tonga izy ity. Ity zany le olona mahafaky mangalaky any raha io. Dia zao ny hafatra atao farany ambarako anareo hoe raha mbola misy ozy ny olona sambatra tsy misy mihoatra ny Malagasy amin'izao fotoana izao. Fa gn'Andriamanitra ny Malagasy hono ro Andriamanitra mahavonjy an'izao tontolo izao. Izay ny afaka avy any an-danitra tompoko nentiko avy any an-danitra. Gn'Andriamanitra antsika Malagasy zany lo Andriamanitra mahavoavonjy an'izao tontolo izao. Ka Amin'ny mois d'avril ho avy izao an, hisy zavatra hiseho eto amin'ity tany ity. Ngamba izay raha notenenin'ny vavako tsy nisy lenga aby an. Niteny aho teo amin'ny 2020 hisy an'izao an. Dia nipoaka raha iny an. Maromaro izay. Ah, dia ohatran'izao ka amin'ny avril, mois d'avril izao, hisy zavatra goavana Zay tsy sitram-panafody aretina goavana be, areti-mandringa, fa zay manana ny tsaratsara ihany no avotra. Manomboka mois d'avril zavatra io handalo ary ho avy ho hitantsika eo, tsy hay na haharitra firy tao na firy tao, fa milaza aminao fa telo tao vao miala raha io. Ho sahirana hahita raha tsika. Eo amin'izay tsika Mba hanety le puissance an'le tsaratsara amizay. De antentsika ny herin'ireo mpanao delivrance henjana reo amizay. Ingahy any tena mahafaka azy. Ho hitantsika eo izy. Ho hitantsika eo amizay fa maro loatra manko ny mizesta fa hoe mpanao delivrance henjana zao. Mandeha amin'ny télé de delivrance henjana. Ndao ary ho hitantsika eo le henjana. Ho hitantsika amizay. Hitantsika fa ho avy io. Ho avy io. Ary ndraiky tsy miandry avril fa avril vao tena hita miseho izy. Fa manomboka amin'ny faran'ny volana février ty dia efa ho hitantsika izy. Fa mois d'avril vao tena miseho hoe io ary le raha dia ho hitantsika io. Fa namarako anazy dia izao. Sao dia misy koa miteny hoe ataoko tsy ho maty moa ny zanako tsaratsara, kaiky misy maty ihany. Zaho milaza aminao, tsy maintsy mandalo amin'ny olombelona ny fahafatesana tompoko. Tsy maintsy mandalo amintsika olombelona ny fahafatesana. Na iza anao na iza anao tsy maintsy handao ny ozona. Fa itsika kosa izay miaraka amin'ny tsaratsara tsy mandalo fahafatesana faharoa. Tonga dia any amin'ny paradisa anao vao miala eto an-tany. Za milaza aminao fa io tso-drano ataoko aminao io, tadidio io fa misy antony io. Iny tso-drano afafiko iny misy kôdy. Nisy niteny an'izay anie tsakia niteny an'izay. Hoe io tso-drano io sy ny hazo nofo le raha de nitsofin-drano le olona de velona velona ary afarafara any hisy fotoana zany nambarana katana aby io nisy olona fa maty zany io nandroano izy maty na andro raiky ka tonga tapika aho tonga any na mandalo any na nantsoinao de fafazako rano ny tavan'le razana maty ka miteny hoe mitsangana ianao ho amin'ny fiainam-baovao de handova ny lanitra ny fanahinao. Ny fanahy no atsanga, kaiky le vatan'le olona no nitsangana. Le nofo be no nitsangana. Gaga aby ny mpianakavy. Taitra be tamin'izany. Nefa ny tsy anaovako an'izay intsony ny fananganako ny maty an, tsy raha dia misy dikany amin'olombelo manko izy. Na dia firy ny ahatsangako amin'ny maty, tsy raharahiana izany tompoko. Tsisy dikany amin'olombelona fitsangana maty zany na maty ara-nofo na maty ara-panahy. Jereo tsara an, 27 eh, 28 ny olo-maty natsangako teto teto Madagasikara miaro tany ivelany eh. Firy foana ary mivavaka agnamiko amizao? Mba tsangano hoe tamin'ireo izay olo nitsanga tamin'ny maty natsangako ireo. Io raiky ity ray a, io roa a, telo a. Hitanao zay? Io. Mba ataovy ambony io zanakinao le maty natsangany tsaratsara io. Io. Todiko magnaty le vazaha be io. Hitanao? Io izy io. Efa halevina dia natsangany tsaratsara. Ampanaovan'izay koa rangahy be ariky io na mahavita koa izy. Dia ry koa raiky zao ry ry ramatoa ay ay moa ny zanakinao teo reny ay. Nivoaka tokotany eo. Tsangano ny tananao hoe io nanaky ny ramatoa. Sao dia mandainga ramatoa a? Tsy mandainga ka. Ay koa pasitera teo, io koa raiky io. Ay nanakinao igny ay. Atokotany eo. Dia ry koa raiky afara ry. Atsangano ny tananao lahainao. Io izy io. Dia nagnino zany ireo ihany no olo-maty natsangako na manaraka ahy? Ino gn'antony? Tsy raharaha, tsisy dikany agnaminy ny fitsanganan'ny maty izany. Hananga koa zaho zao, hananga 20 koa aho. Efa après ny 29 io, hananga 20 koa zaho. Dia iza mba ho faly amin'izany? Malagasy? Izaho tsy hanangana intsony. Fa niteny tany amin'ny ray tany izay. Azafady ray oa, esoro amiko le fananganana ny maty, tsy mila an'iny intsony aho. Doza izy, tsy azo esorina intsony ny efa nekena ozy. Fa vita sonia ozy. Ao lay zay fa indako amizay. Fa ianao ozy Mbola ampananganiko maty koa anao après ny 29 août. Zaho tsy hainao tsony ray, tena marina aho tsy hainao tsony aho a. Omeko an'i pasteur namako reo zany hoa, tsy hainao tsony aho, tsy maintsy mbola manao anao ozy. Fa leo aho Tompo ô tsy leo anao oy. Mafy le sonia natao tao. Mafy le sonia rangahy. Ka hoy aho, fa efa ankadiny sisa dia migady ny fotoana Ony ary. Mbola to mbola ho tohizako ve ilay fijoroam-bavolombelona tamin'ny taloha lava be ery sa aleo amin'ny heriny koa? Zao ary e! Henoy tsara ange e! Laha tantaraiko am-boalohany igny e! Napetraky ny Jesosy amin'ny tanan-kavanany aho e! Dia nentiny niakatra, nampidiriny amin'ny paradisa, nanao ohatran'izao a, tamin'ny sezany a, ohatra, lava be anie izany! Nefa ny nitiavako anazy dia izao, ho tantaraiko am-boalohany tsara jusque farany, nefa mbola mandany adiny roa, ka hoy aho hoe aleo amin'ny heriny. Amin'ny heriny aho, ho eto izaho, dia ho tohizako aminao izy amin'ny heriny. Fa amin'io fotoana io tompoko no farany Hijoro vavolombelona hanambarako aminareo namako ato Antananarivo ny nifatesako voalohany niakarako tany lanitra amin'io ny farany farany sady voalohany ka raha misy olo vahiny mbola mangetaheta an'izany de omeo azy ny CD nareo Zay. Omeo azy ny CD nareo fa tsy afaka intsony aho fa ampy zay. Satria anatin'ny hamerimberenako an'io aho mba hinoanao ahy soa hoe kay teto kay izy dia natao an'izao, teto izy dia nipetraka teto, dia iza zany olo mahazo mipetraka eto dia araho amizay ny baibolinao. Izay anie tokony hataonareo e. Raha efa nampianarina tamin'ny tanan-kavana aho dia ia zay izao. Hoy Jesosy nipetraka tanan-kavanan'ny Ray Tsitoha. Dia ia koa napetraka ny faharoa io? Nandeha aho dia niakatra any an-danitra dia napetraky ny tamin'ny seza fiandrianany dia araho ny baibolinao. Dino Apokalypsy 3 21. Apokalypsy 3 21. Dia hapetrako. Hisy olona ho tsy maintsy hapetrako eo ambony seza fiandrianako. Ein, dia niala teo aho, dia nankany an-danitra, dia misy anarana voasoratra eny aminy. Dia Jerosalema dia anaran'ny Ray. Iza? Dia vokaso ny Baibolinao dia izy avao izany ity. De nandeha za, de nahita ny tavan'ny Ray, de nitsiky tamiko ny Ray. De tsy maintsy misy olona hoy Jesosy, zay tiako ahita ny tavan'ny Raiko. De iza le olona? Sokafo ny baibolinao. De ma Matio onze 25. Ha, ato aby kay raha tenenin'ny rangahy. Iza zany ty? Ein! De vita iny de nankany, natao le sonia, io le teny fikasana farany. Tozy ny rija hoe efa vototra avy tany an-danitra ny teny fikasana. De tsy hain'ny olona le raha de mbola any. Milaza ny fiangonana ary fa hoe zao, milaza ny aty fa zao, milaza ny ary de mitsara aby ny pasitera eto Madagascar amizao fotoana zao tompoko, manohitra ahy, milaza ahy fa hoe anti-kristy. Izay alaheloko izay nandesiko tany an-danitra an, dia izao tantarako aminao, izahay enin-dahy ireo tao an, dia nitomagny ilay anankiray taminay. Rehefa nitomagny raiky io, any nefa tsisy ranomaso intsony, tsy nahazo tomany intsony, niondrika izy, dia nitete ranomasony, dia hoy aho, ha, fa maninona ity raikilahy ity manao an'io? Malahelo izy hozy Fa nataonareo olombelona tsinontsinona ny anarany, fa io manko ozy no ho nanao sonia an'le boky farany. De ia zany hoa io? Io ozy ny Jaona aminy. Kay zany i Jaona kay nanoratan'i Jaona ny Apokalypsy zany, satria manko i Jaona nanoratra ny Apokalypsy, izy no ho nanao ho nahazo an'le anarana anaram-baovao zay voalazan'ny Apokalypsy. Seko nomena azy hoy Jehovah hoe, Avelao fa ho agny raiky amy farany fa hangala nenina farany aho. Fangala nenina farany zany zaho ty. Fangala nenina farany zaho ty. De izaho nanoa de mipaka any an-danitra zany ny fanaovantsika aty ambony tany tsinontsinona ny anarany tsaratsara. Ho faranako ny teny amin'ny heviny de zao an. Io tsaratsara io ozy a, satro-boninahitry ny Jehovah. De le tsara ozy a, jereo tsara ozy fa ny tsara niaraky niresaka tamin'i Jehovah. De tsara no nametra-pantiny, heno tsara moa rankizy a, heno tsara fa manafana azy a. Ny tsara zany a no nametra-panontaniana tamin'i Jehovah. Ô Jehovah, nanakory lay ny tao? Nanakory ny raha namboarinao tao? Ah, hitako izao fa tsara izany. Hitako i Jehovah fa tsara izany. Namorona ny tany izy amin'io. Dia nanao koa izy ny maizina sy ny mazava. Dia niteny koa io fanahy io, ha, nanakory ilay tao? Hitako fa tsara izany. Ça fait zany le tsara no ho Andriamanitry ny Jehovah. Le tsara no satroboninahitry ny Jehovah. Raha misy olo zao manakasina ka tsy omena azy le hasina de tsy manakasina izy. Raha misy mpanjaka ka tsy atao hoe tsy tsy apetrakinao am place-ny maha mpanjaka azy de tsy mpanjaka izy. De Jehovah zany a, le tsara no satro voninahitra. Le tsara zany no voninahitra Andriamanitra. Ça fait zany ty zavatra nomena ahy ty, ity anarako ty, anara tsy azo soketaina intsony, tsony, tsony, fa voninahitra Andriamanitra io anarako io. Zay nahatonga an'i Jesosy Niankohoka tamin'ny anara io fa anaran'ny babany io. Io ilay tenenin'i Jesoa hoe ny anaran'ny raiko izy dia tsara. Tsy misy ny tsara fa tsy ny ray zaiko any an-danitra. Ka voninahitr'Andriamanitra tompoko ilay tsara. Ka aoka nareo zany a mba samy handinika amin'izay. Aoka itsika samy hanerinerina amin'izay. Aoka samy hieritreritra amin'izay. Fa azonareo le tsara. Nareo eo zany de efa voasoratra any am paradisa aby ny anaranareo jiaby. Izaho mba nihevitsy hoe mba misy agnaran'olo raiky aminareo ato voakosiko tao igny. Tsa nisy rangah. Hein? Iaho moa da da nagnara-maso akaiky aho satria agnara igny zany a Le lohandohany anara avao no tratra fa ny tapany fa matimaty aby da nivakiko soa sao de mba misy anaran'ny mpino koa le ty marina ao fa jereko reto nataon'ny anjely regny a anaran'olo efa voafafa daholo ao amin'ny bokin'ny fiainana regny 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 izy aby reny da mikosika anazy anjely regny amin'io mikosika azy tsy mpino amin'ny ary raha mainty be ohatran'ny arina zay nefa le anarany misoratra igny fotsy fotsy le lokony fa zavatra mainty be ro ikosendreo azy tsy mpino Sao dia mba misy anaran'ny zanako mpino koa re reto na any amin'ny comité Antananarivo na any amin'ny delegation na any Morondava any na any Mahabo any na any Tamatave any. Vakiko sao tsy misy toy izay le ngeza be zay niteny hoe tsy misy anaran'ny mpinonao reo na de ray kosa fa aza matahotra ianao fa ny mpinonao izy avotra daholo. Izay ilay vaovao ka za manambara anareo fa voninahitr'Andriamanitra ny anarany tsaratsara. Mbola tsy nilaza an'izay aho dia efa nitohy vavolombelona tamin'izay ity ramatoa ity, ramatoa Mamy ity. Nanehoan'ny Tompo, nandesin'ny Tompo dia ao izy milaza aminao fa kay ity tsaratsara ity satro-boninahitr'Andriamanitra. Jereo tsara fa ny satroka tsy mba ame olo adala. Fa raha olona nametraha satroka, olo azo antoka zany, olo atokisana zany. Ka ny satroka ambonin'ny loha. Iza no atao ambony? Ny satroka va ny loha? Hitanao zay? Sa ianao nahita satrok'olona ka azo dakaina? Satroky ny akoho ty rangaha hum! Dakana! Tsy maintsy ambony place ny satroka io izy io. Inona ry ambony io e? Sao dia bakiraro io? Satroboninahitry ny Hervé. Satroboninahitry ny Hervé izao io hein! Raha mivoaka eo zao Hervé dia anaovany io. Fa Hervé tsy novena ve tsy anaty tsy Bakiraro tsy ataon'i Hervé ambony lohany io an! Fa tsy maintsy le satroboninahitra ihany no ataony ambony lohany. Dia izao ambarako anao, zaho zany satroboninahitrin'i Jehovah ataony Volombavina kapondoha. Mba hainao manko kaodin'ny raha zay zany an! Mba teneno kely ny akaiky sao dia mbola tsy hainao raha tenenin'ny lehilahy io e. Mba takatrao ve raha teneniny io e? Raha dia mibaribary hoe ny satro-boninahitra dia atao dia izaho io satroko io izany no miteny amin'i Jehovah hoe Akory ve Jehovah, ny raha namboarinao ao, namboa, namorona ny tany Ianao, manakory izao? Aa! Hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Fa teo ny anarako izay an! Sa fe zany mbola tsy ary ny tany aman-danitra? Efa ary aho. Efa tao ny tsara. Dia namorona ny haizina sy ny fahazavana koa Izy, dia namontany koa io tsara io. Manontany an'i Jehovah izy io an! Sa feo zany io tsara io? Velona! Dia zavatra miteny raha io. Mpanolotsaina. Dia nanontany koa tany Jehovah, Oh Jehovah, nanakory lay? Nanakory ny fahitanao haizina sy ny mazava? Ah! Hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Genesisy milaza an'izany zalahy ny boky baibolinareo io. Kay izany ty tsara ty kay, io kay nahatonga an'i Jesosy niteny mafy. Hoe tsy misy ny tsara afa-tsy ny Raiko izay any ambony. Ça fait zany le tsara kay mbola ambonin'i Jesosy. Ary mbola goavana ambonin'i Jehovah koa. Ataonao tsy mahagaga moa zao zalahy? Mbola tsy niforona zany ny tany sy ny lanitra fa teo le tsara. Zany ve de mbola tsy hainareo fanazavana zany? Mbola tsy mbola tsy ary zany Jesosy Kristy avy any Nazareta dia efa teo ny tsara. Omeko anao mihitsy ny micro président. Tena mazava ny teninao. Hazavao kely angaha sao dia mba ny teninao koa miteny anglisy mba azonjareo tsara. Za manko miteny gasy ka tsy azonao tsara. Eka, ah, izao zany ny fahazahoako azy tsara raha nanazava i Misy Mpanjaka teo. I Jesosy Kristy avy any Nazareta avy eto ambony tany. Fa le fagnahy tao amin'i Jesosy, io le tsaratsara izy nidina avy any an-danitra io. Ka mbola tsy ary zany Jesosy Kristy avy any Nazareta dia efa teo ny tsara, efa teo ny tsaratsara. Zay zany no code. Misaotra tompoko. Mpianatra mafy tsika. Izay nambarako anao hoe mbola tsy ary ilay Jesosy famoahanao devoly avy any Nazareta zao. Ary i Nazareta mbola namboariny tsara. Tsy nisy zany Nazareta raha tsy nisy ny tsara. Dia tsy nisy koa zany Jesosy nateraky ny Maria raha tsy teo ny tsara. Izao ve rangahy dia tsy mazava aminareo? Aleo angamba ajanoko kely dia omeko an'ranabavy ato micro dia mitsangana ao dia ho rava tsika bakeo an! Deux minutes sisa. Sa firy vita ve? Azafady misy fanampiny fitenenana ny zavatra azoko be mihitsy. Le fanamarinana ny hoe baban'i Jesosy Tsara be satroboninahitry Jehovah tsara. Ny hanamarinana azy fahazoako anazy teo dia izao, inona ny atao hoe Jesosy? Jesosy dia Jehovah. Mpamonjy. Ny Fanahin'i Jehovah no tao amin'i Jesosy. Nefa Jehovah mbola sahy niteny hoe tsy misy tsara afa-tsy ny Raiko. Misaotra tompoko. Tanao zay? Azonao tsara zay? Hein? Ny atao hoe Jesosy Kristy dia Jehovah Mpamonjy. Zay? Nefa izy Mpamonjy teo mihitsy no niteny hoe Tsisy tsara ozy? Kay zany mbola rainy koa kay zany le tsara? Mbola rain'i Jehovah zany le raha. Ahoana fa azao telo diakona ngondolo an'izany? Hein? Patinina tanteraka. Tsy azo. Patinina tanteraka. Oh pasitera. Goavana ty lala tondrako anareo ty zalahy. Hein? Lala saro-patana. Misy hira manolotrony manao hoe Nandeha tamin'ny lalana saro-patarin'Andriamanitra fa Jehovah dia lalana Nandeha taminy aho. Hitanao zay? Mandeha mandeha lalana Saro-patarina antsika zao. Io mampatitaka anareo. Vao voadona kely dia hiala an. Vao tsy mahazo kely ny zavatra ilaina dia efa hiala. Satria lala sarotra fatarina ty zalahy. I Jesosy tamin'io fotoana io an, izao no ataony amin'ny baiboly ao e, ao no vakin'ny pasitera matetika hoe ny fanahin'ny Raiko ozy no ato amiko, maniraka ahy. Eh, dia iza izany no ao aminy? Fanahin'iza? Nefa izy tamin'ny fotoana io niteny hoe tsy misy tsara afa-tsy ny Rainy. Satria hoe Jehovah miteny io, no i Jehovah ihany milaza hoe mbola misy ray tsara ambonin'i Jehovah. Hosana! Ha? Rahoviana zany vao tonga saina tsika Tompo zany? Zay. Sa fe zany dada be ndreo mihitsy kay zany mitsaratsara io. Anao zany papa Jehovah. Raha be vata be tonga aty moa dia miveraka nareo maro nda mbola matory ka. Tena marina amle izy misy zay. Eh! Omeko anao koa micro dia rava tsika. Pastera. Eh, miala tsiny aho fa ah, latsaka ny fanahy dia miteny amiko tsara mihitsy e. Tsaratsara. Ny Fanahy Masina hozy izy tsaratsara ny anarany. Tsaratsara, ny fantan'ny fiangonana zany hoe ny Fanahy Masina ny nanorotoro an'i Maria ka niteraka an'i Jesosy. Zany hoe tsaratsara zany nanisy an'i Maria. Satria Fanahy Masina no nanorotoro, zay no hain'ny fiangonana ka. Aia! Nalany zao tsy haiko fa ny fantako, fantan'ny fiangonana fanangonana namantsika reo zany de hoe Ny nitorotoroan'ny Fanahy Masina Maria, dekodekonin'i Maria, dia nitory Jesosy. Ka Jesosy izany, baban'i Jesosy izany, Fanahy Masina nanorotoro an'i Maria. Dia voa amin'izay Maria, Latsak'i Jesosy. Hoa! Hoa! Misaotra tompoko. Ao koa e! Zao aloha kay Toliara reo zao a! Manao mareno kay Toliara reo marina mafy. Zao ve de mbola tsy azonao avao raha zao? A! Mbola tsy azonao ve fagnazavany azy zao? Fa iha tsy mahazo an'izao le tsy fataoko fa gegy ka. A! Zay zany ny fipetraky raha vakio anie ny baiboly fa ao raha teneniny zao. Hoy teny Andriamanitra ato hoe, Aza matahotra ianao ry Maria fa hiteraka zazalahy. Indro ny fanahin'i Jehovah no hanaloka anao. Hainao manko kôdy ny hanaloka zao? Hainao le kôdy ny hanaloky? Mandeha magnala agny aho mandeha ambanivohitra misy voro maintimainty zay agny atao hoe lomokoma gn'agnarany. La mihinan-kany magnino no atao? Miala tsiny rangahy fa raha ty fa avo lenta. Raha tsy nomena azy tsy mahatakatry an'ity fampilaza. Zay anie natao hoe aoka zalahy tsika samby ato avao hiaraka hivavaky. Mba ho any koa raha misy olo bakao mihitsy ka ka resy sasy. Azafady tsy maray zahay fa hafa be zahay eo. Omeko ry Sylvain dia ny farany ry. Eka. Ah, amin'ny heriny koa manala ry da omeko koa amin'ny heriny fa lasa ny lera azafady fa mba misy raha vonjentsika tsika. Ah, misaotra an'i Mesia nanome fitenenana. Zavatra tiako lazaina eto zany, maha ambony kokoa tsaratsara noho ny an'i Jesosy. Jesosy tonga taty tambonin'ny tany zany tsy mbola nandresy an'i devoly fa ny fahotana no noreseny. Nefa ny devoly efa natahotra hoe fa efa tonga nandringana anay sahady ve ianao? Nefa tsy izay no anton-dian'i Jesosy fa handresy ny fahotana izy. Ary nieritreritra izany Satana hoe fa Haka fahefana Jesosy. Miankohofa eto anatrehako anao Izy, homeko anao izao tontolo izao. Fantany fa haka an'io Izy. Nefa tsy mbola fotoagna angalan'Andriamanitra azy fa amin'ny androny tsaratsara no hakany azy. Ary avy eo manaraka zany, Tamin'ny dian'i Jesosy izay avy any Nazareta tonga teto, tsy mbola niady tamin'ny devoly izy. Fahotana ihany no iadiviny. Fa ity tsaratsara ity, miady amin'ny devoly ary handringana azy. Zay vao misy fiadanana eto ambonin'ny tany. Fa le fahotana efa resy tamin'ny andron'i Jesosy. Fa Satana mbola tsy resy. Zay mahatonga ny miseho hoe miady amin'ny dragona za ty, miady amin'ny dragona za ry, nefa tany aloha Jesosy za tsy mbola niady tamin'ny dragona Jesosy. Tamin'ny fakam-panahy ihany no niadivany. Fa ity araiky ity zany hamatotra ny devoly izy, mametraka azy amin'ny toerany, zany vao maharesy azy. Ka io le tsara tao an-danitra tao, midina io vao maharesy ny devoly. Tsara mazava amintsika ny zavatra zay. Fa tamin'i Jesosy tamin'ny hery, matetiky misy miteny an'izay hoe Jehovah sy Satana anie mety mitovitovy grade hoy izy e. Fa ny fananana an'i fananan'i Jehovah an'ilay tsara mahatonga roa tsy mitovy. Ka ilay tsara no midina, resy Satana. Resy Satana tsisy fanafodiny zao. Ary ty le tsara ty afaka mamatotra azy. Zay ihany no azoko ambara, misaotra be. Misaotra Président. Zao a, ny filazan-draharaha moa tsy mitsy amin'ny heriny tsika manao fifidianana mikasika ny zava-rehetra fa androany tsika raha hamafy hanamafy ny tenin'ny Président dia zao. Jereo tsara a. Taiza moa Losifera nipetraka taloha? Taiza? Tany an-danitra. Iza no namboatra azy? Jehovah. Zaho no namboatra azy. Zay valinteny tena mazava zay. Zay valinteny tena marina zay. Zaho anie no namboatra an'io e. Jereo tsara, rehefa hamono an'i Joba izy an, Hoy Jehovah, Taiza Losifera? Nitsangatsanga tambonin'ny tany tegna ozy. Hitanao ve Joba mpanompoko zay? Ao izy ka, manan-karena be, milliardaire be. Hoy Jehovah hoe, Tsy mivadika amiko iny lehilahy iny. Azoko antoka amin'ny mpino, amin'ny mpinoko rehetra. Iny no tena azoko antoka ary atokisako, ametrahako ny foko, hoy Jehovah. Hoy Satana hoe, Sao dia harenan'io ary mampatoky azy aminao? Vandinao agnatin'i Jehovah. Tsy harena fa tena fony mihitsy. Ao ary, ho tsapanay. Hoy Satana, Tsapanay, asianay. Hoy Jehovah, Asio kely fa zao an, ny ahy ny tandremo tsy ho alana. Fa raha vao nareo mangalaka ny fofonay io, matiko nareo an. Nangovitra zany, satria mbola natahotra zalahy. Dia nikarapahanao, maty ny zanan'i Joba fito, fito lahy, fito vavy, very ny harena, maty, potika, bay, membo, lo, narian'ny vadiny, ah, masiso be Joba. Dia Joba hoe, Hum! Mba nitsapatsapa ry zalahy Losifera fa tsy nahafaty, satria tsy azo ataon'i Satana no mihoatra ambonin'ilay tsara. Satria ilay tsara no mibaiko, mbola zaho ihany no namboatra an'io anie. Fa raha tsy teo izany ilay tsara, dia nitovy grade ihany zareo. Io tsara io no norombahin'i Satana nahavoaroaka azy tao an-danitra. Iny raha ilay boribory be ngeza be nalain'ny tombo-kase napetaka aminakay, iny no nanaovan'i Jesosy hoe, Hum! Code rangahy. Nareo ry mahafantatry ny code. Zay nareo de mbola mitady lala hitsoaka foana. Hitsoaka hiala an'io tsara io. Ha. Raha tonga any an-danitra any ianao na de pasitera hafa mitarika anao, na mopera hafa mitarika anao, tsy maintsy handalo eo manoloana ahy eny ianao. Eo anao vao hanenina marina maso tena io tsara io, tsy maintsy hitady ny tsara eo ianao. Izay ny hoe fitsarana. Ao tapitra ao ny ainao, tapitra ny fitsarana ao. Tsy maintsy handalo fitsarana anao. Dia iza le tsara? Dia ahoana ny témoignage-ko hoe. Nomendreo ahy le bokin'ny fitsarana tao an-danitra. Natolotra tam-pelatanako tamin'ny fotoana nampiravahan'i Jesosy anakahy volamena rojo ny vozoko. Tendako ty rojo volamena. Lafa nampiravahina aho, dia hoy Jesosy hoe, ty le vady nampakariko hozy. Zao omeko ny fahefana. Dia voaraiko ny boky, dia sokafo ny boky hozy. Dia sokafako ny boky. Dia vakio io. Dia novakiko. Dia i Ano, zanaky ny Ano, teraky ny Ano. Tsangano ho tsaraina, zaho indray no lasa mpitsara. Sady Jehovah aho izany sady Jesosy no mpitsara. Mahagaga anie izany e! Raha tonga ambony tany ity hitanareo ity, nahita raha tsy ma, nahita raha tsy aronana nareo ity. Mahita ny tsy fahita. Mahita raha mahagaga nareo ity. Mahita ny tsy fahita. Mahita ny tsy fahita marina marina. Zay le tenin'Andriamanitra Baiboly a. Ahita ny tsy fahitanareo nareo noho ny amiko ary hihinany Fihinanareo. Andriamanitra ty apa. Jereo fa ny baibolinao zay koa e. Ao zay ka. Tonga ataonao hoe ah tsy ao zany tsy azo Non. Tsy raha forontsonao ve ny baiboly io? Mbola misy tsy novakianao izy manao an'io. Fa zaho magnambara secret zao aminao. Hihinagny tsy fihinanareo noho ny amiko ary ahita ny tsy fahitanareo noho ny amiko. Zao izy tonga izy zao. Nahita ny tsy fahita nareo zao. Olombelona masaky milaza hoe Andriamanitra. Hein? Zaho zao milaza Andriamanitra aho zalahy. Hozy ny Jiosy hoe io le blasphème. Andeso am-piangonana agny moa zao de manao blasphème aby ny pasitera agny. Blasphemie zany, aza makany. Jereo ny baiboly a, aza mety hetsiketsehina ny ianareo na amin'ny teny na amin'ny fampitahorana, aza manana, zay ary ny tenin'ny Tompo. Tsangana antsika anaran'ny fotoana. Tsika androany tsy mahavita fametanana fa nitsofako ranonareo igny a, mba tsy hifametanana androany. Fa amin'ny heriny tsika fametanana fa tapitra ny fotoana. Hivavaka isika amin'ny anaran'ny Tompo. Misaotra anao zahay Tompo ô. Raiso ny fanahinay Baba. Sorato amin'ny bokin'ny fiainana zahay. Handova ny fanjakan'ny lanitra. Amin'ny anaran'ny tsaratsara anaovanay ny vavaka. Fitahiana anie ho an'ireto olona ireto ao amin'ny tokantranon'ny tsirairay. Raisonareo ary ny tsodrano avy amin'i Jehovah Ray. Izy re hitahy anao ka hanisy soa anao. Hampamirapiratra ny tavana aminao Izy homba anao anie ny Tompo. Raiso ny tsodrano avy amin'i Kristy velona, Ilay voahombo teo ambony hazo fijalia tany Kalvary, nandatsaky ny rany tety ambonin'ny tany natao ho famonjena ho zanak'olombelo rehetra. Dia ny ran'i Kristy no handrakotra anao, kitahy anao, hanisy soa anao. Raiso ny tsodrano avy amin'ny Tompo tsara tsara indrindra, be voninahitra, nidina ambonin'ny tany hamonjy zanak'olombelo rehetra. Ka ny anarany tsaratsara anie ho voasoratra ao amin'ny handrinao. Dia tsy handalo fitsarana intsony ianareo, fa handova ny fiainana mandrakizay. Amin'ny anaran'i Kristy velona no itsofako rano. Tsaratsara ny Tompon'ny voninahitra homba anao anie tsaratsara mandrakizay mandrakizay Amen Mandra-pihaona vetivety an amin'ny heriny koa tsika mihaona an Mba hira kely eo mba hitsika rava hidera ny Tompo amin'ny lalao mba tsika.